Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Tratran'ity alina ity indray tsika. Fotoam-bavaka iarahantsika eto an. Isaky ny amin'ny hariva. Isaorana Jesosy mbola velona aina zao sy ianao. Isaorana ilay mpanjaka ny mpanjaka. Aleloia. Hivavaka antsika. Hisaotra ny Tompo voalohany indrindra natratrarantsika ity andro anio ity indray ho voninahitry ny Jesosy irery ihany. Satria ny voninahitra dia omentsika Azy, ny laza dia omentsika Azy. Amen. Vavaka antsika. Ry Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ao, misaotra mankalaza Anao izay, midera manome voninahitra Anao izay satria mbola nomenao izao fotoana izao indray Jesosy ô, ahafahanay miaraka eto, ahafahanay miaraka eto Jesosy amin'ity andro androany ity. Ka mangataka Jesosy ô ny fanatrehanao, mangataka izay Jesosy ô ny fitarihanao. Tompo ô hanandratra Anao indray aho, Ianao ilay Tompoko, Ianao ilay Mpanjakako, Ianao ilay Andriamanitra be voninahitra tsy miova, omaly sy anio mandrakizay. Ianao ilay Mpanjaka ny mpanjaka, deraina mandrakariva ny anaranao, omenay voninahitra Ianao. Misandrahaka any amin'ny avo indrindra Dada. Misandrahaka any amin'ny avo indrindra Ianao. Ianao ilay Tompon'izao rehetra izao. Ianao ilay Mpanjakan'izao rehetra izao. Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara. Andriamanitra tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Hanandratra anao aho Jesosy. Hanandratra anao amin'izao alina izao. Satria Andriamanitra be fitiavana ianao. Andriamanitra mpamindra fo ianao. Andriamanitra tsy miova omaly sy anio mandrakizay ianao. Ianao no indraindraina, ianao no deraina, ianao no ankalazaina, ianao no omem-boninahitra. Tianay tokoa ianao Jesosy. Izany no anandratanay ny anaranao sy derainay ny anaranao foana. Ianao ilay any amin'ny avo indrindra, ianao mpanjaka, ianao ilay Tompo ny Tompo. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy malala. Amen amen. Mangataka ny Fanahy Masina antsika hitarika antsika eto. Fanahy Masina mpitari-dalana. Fanahy Masina mpanitsy lalana. Dia aorian'izay tsika mibebaka. Tompo malala o mangataka ny Fanahinao Masina hitarika eto. Ilay Fanahin'ny fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina. Ilay Fanahy mpitari-dalana, ilay Fanahy mpananatra. Midina Fanahy Masina o. Hitarika ahy, midina Fanahy Masina mino ahy. Tsy omenao Fanahy osa fa Fanahy mahery Ray o. Koa mangataka ny Fanahinao Masina hameno anay tsirairay avy. Ny Fanahinao Masina no hitarika anay eto. Ny Fanahinao Masina hampahalala anay izay rehetra tsy fantatra eto. Fanahy Masina o midina, Fanahy Masina o midina. Mila Anao izay Fanahy Masina o. Mila Anao izay Fanahy Masina o. Mila ny fanatrehanao. Mila ny fanatrehanao. Manatreha Fanahy Masina o. Manatreha Fanahy Masina o. Mila Anao Fanahy Masina o. Mila Anao hameno an'izao fotoana izao. Mila Anao hitarika an'izao fotoana izao. Foano izay tsy avy aminao Fanahy Masina o. Foano izay tsy avy aminao. Fenoy izay banga rehetra Fanahy Masina o. Fenoy izay Fanahy Masina o. Fenoy ny fanatrehanao. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Alléluia. Hatramin'ny fibebahana antsika. Hibebaha ao amin'i Jesosy izay rehetra nataonao tsy araka ny sitrapony tamin'ity andro androany ity. Ianao mahalala izay hevitra nampisaraka anao tamin'Andriamanitra. Ka nanokatra varavarana ianao dia mibebaha ianao amin'izao ora sy fotoana izao. Andao tsika hibebaka, andao aloka tsika hangataka famindram-po avy amin'ny Tompo. Jesosy malala ô, mifona eto anatrehanao manokana aho Jesosy. Mifona Jesosy ô satria mpanota tsy mendrika. Mifona Jesosy ô satria miovaova. Mifona Jesosy amin'ny fomba fiteny, amin'ny fijery, amin'ny fieritreretana, fandrenesana Jesosy ô. Jesosy ô, indraindray dia misy pentimpentina ny akanjonay, pentimpentina noho ny amin'ny tsy fitandremanay. Ka izany angatahako fifonana Jesosy ô. Fona Jesosy. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika. Alléluia. Mifona antsika dia mangataka ny ran'i Jesosy tonga dia tohizantsika dia misotro ny ran'i Jesosy dia avy eo tsika mangataka ny Fanahy Masina. Jesosy ô mifona Jesosy ô amin'izay rehetra neritreretiko mifona Jesosy ô amin'ny fijeriko mifona Jesosy ô amin'ny fiteniko mifona Jesosy ô ny amin'ny foko izay maloto ny fieritreretana ny fandrenesana ifonako eto anatrehanao nalehan'ny tongotro ka tsy nankasitrahanao Jesosy ô niraisin'ny tanako ka tsy nankasitrahanao Jesosy ô Ifonako eto anatrehanao Jesosy ô, Jesosy ô mamindrà fo mamelà ny heriko mpanota tsy mendrika, tsy mendrika na ny anony na ny anaranao tsy mendrika Jesosy ô, mifona mibebaka eto anatrehanao, mifona mibebaka eto anatrehanao, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô fa mpanota, mamindrà fo amiko Jesosy ô ny amin'ny fijery, ny amin'ny fiteny, ny amin'ny fieritreretana Jesosy ô, mibebaka mifona Jesosy ô, ny amin'ny fo maloto, ny avonavona, manandra-tena Jesosy ô, ifonako eto anatrehanao, ibebahako eto anatrehanao, ny fihatsaram-belatsihy, ny fialonana, ny fizahozahoana, fahatezerana, ibebahako eto anatrehanao, ifonako eto anatrehanao, mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo Jesosy. Haleloia. Mangataka ny ranao aho Jesosy hanadio ahy. Ny ranao manasa Jesosy ô, ny ranao manadio ahy Jesosy ô. Manomboka any amin'ny lohako, amin'ny voloko Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao. Ilay rano zanak'ondry tsisy kilema, ilay rano zanak'ondry tsisy kilema, manadio manasa ahy ao Jesosy ô, manadio manasa azy ao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny lelako, ny foko, ny saiko, ny masoko, ny sofiko. Jesosy ô, sasao madio afa-keloka, sasao madio afa-pahotana. Diovy Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, ilay ranao no manadio ny foko, ny ranao manadio ny tongotro, ny tanako, ny ranao manadio Jesosy ô ny volon-dohako satria na nisy ny volon-dohako dia fantatrao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, asao amin'ny ranao, ranao Jesosy ô manadio manasa, ranao Jesosy ô manadio manasa, asao amin'ny ranao, asao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao, ranao Jesosy ô manasa, ranao Jesosy ô manadio, rano zanak'ondry sotroiko, rano zanak'ondry sotroiko, sotroiko ny rano Jesosy, manadio ny tenako, ny vatako, ny foko, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, ranao sotroiko, ranao sotroiko, ranao sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, manasa manadio ahy, manasa manadio ahy, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ranao manasa, ny ranao manadio ahy, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, ranao manasa, ny ranao manasa manadio ahy. Haleloia. Sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ranao, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko. Manadio ny masoko, ny lelako, ny tenako rehetra, ny taolana, ny taovana rehetra anatiko Jesosy ô, dia ny ranao mikoriana manadio Jesosy ô, hatramin'ny intestin, ny tsoka, ny taolana rehetra, ran'i Jesosy mikoriana, ran'i Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko, rano Jesosy sotroiko. Haleloia, haleloia, haleloia. Afafintsika ny rano Jesosy amin'ny toerana misy antsika, manodidina ny toerana misy antsika, afafintsika ny rano Jesosy hanadio ny trano misy antsika. Ranao Jesosy, ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao, ranao Jesosy amin'ny plafond, amin'ny tafo, amin'ny rindrina, amin'ny varavarana, amin'ny varavarankely, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy par terre, ranao Jesosy afafy amin'ny fitaovana rehetra anatin'izao trano izao, ranao Jesosy afafy Jesosy ao amin'ny toilette ny rano, rano Jesosy, rano Jesosy, ny rano mikoriana ny bidet rehetra, ranao Jesosy, ranao Jesosy, mikoriana Jesosy ny rano amin'ny lakozia. Sy amin'ny rano ampiasaina, amin'ny rano sotroina, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy mikorina Jesosy amin'ny fitaovana rehetra anatin'izao trano izao, ka ny caméra rehetra miafokafona dia efa dorana ao ranao Jesosy, ny ranao Jesosy afafy amin'ny akanjo, amin'ny kiraro, ranao Jesosy afafy Jesosy amin'ny akanjo, ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy amin'ny fil, amin'ny internet, amin'ny jiro, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy ô. Na aiza na aiza Jesosy ô, na aiza na aiza amin'izao quartier izao, fondation izao trano izao, ranao no afafy, ranao mikoriana, ranao mikoriana amin'izao efitrano izao, ranao Jesosy ô, ranao mikoriana, koriana ny ran'i Jesosy, koriana ny ran'i Jesosy, ranao Jesosy afafiko amin'izao firenena izao, ranao Jesosy ô, ran'ny zanak'ondry, ran'ny zanak'ondry, ran'ny zanak'ondry, ran'ny zanak'ondry Jesosy Kristy. Jesosy afafy ny rano, afafy ny rano eny amin'ny lalana fifamoivoizana, rano Jesosy afafy, rano Jesosy afafy eny an-tsena, ny rano Jesosy afafy, afafy ny ranao Jesosy. Haleloia, ranao no afafy Jesosy, afafy ny ranao Jesosy. Amin'izao quartier izao ny rano ao Jesosy afafy eny amin'ny ranomasina eny amin'ny habakabaka ny rivotra iainanay. Rano ny afafy any anelakelan-trano any amin'ny toerana samihafa ny rano no afafy. N'aiza n'aiza hiafenan'izy ireo Jesosy dia ny rano, rano Jesosy, ny rano Jesosy, rano Jesosy, rano ilay masina, ilay marina. Miaraka amiko ny ranao Jesosy afafy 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 ny ranao Jesosy ny ranao Jesosy afafy eny amin'ny ranomasina any am-ponja any amin'ny trano ivavahana rehetra ny ranao no afafy Jesosy any amin'ny bureau isan-karazany ny ranao no afafy Jesosy eny amin'ny hopitaly izay rehetra tsy salama ny ranao Jesosy dia nasitrana ny ranao ny ranao Jesosy diovy amin'ny ranao sasaho amin'ny ranao. Haleloia Haleloia misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Haleloia. Fanahy Masina midina amin'izao toerana izao ianao. Fanahy Masina midina eto ianao. Fanahy Masina ô, mamenoa anay eto Ianao. Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, hitarika an'izao fotoana izao, Fanahy Masina ô midina, hameno an'izao fotoana izao, Fanahy Masina ô midina, hanatrika ny fotoana eto, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô mamenoa anay, mamenoa anay. Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, midina ameno anay Fanahy Masina ô, midina hitarika an'izao fotoana izao Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô. Hallelujah. Haleloia, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô midina, manatreha anay Fanahy Masina. Fanahy Masina ô midina mino anay, Fanahy Masina ô midina mino anay, Fanahy Masina ô fenoy izahay ny fiainana fiainana ara-panahinay tsirairay avy, fenoy Fanahy Masina ô, fenoy hery izay Fanahy Masina ô, handroso hery izay Fanahy Masina ô rehefa eo Ianao, mila Anao izay Fanahy Masina ô satria Fanahy mpampahery Ianao fa tsy Fanahy osa akory no omenao anay fa Fanahy mahery handresen'ny fahavalo rehetra. Mila ny Fanahinao Masina izay. Mila ny Fanahinao Masina. Haleloia. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina mitarika, Fanahy Masina manitsy lalana anay, Fanahy Masina mampitandrina anay, Fanahy Masina mameno anay, midina Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Ilay mpitari-dalana mpanitsy lalana. Misaotra fa eto Ianao Fanahy Masina. Misaotra fa manatrika anay Ianao Fanahy Masina. Misaotra fa hitarika anay Ianao Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Amen, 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 amen. Amen, hiditra antsika amin'ny fiderana. Haleloia. Tu es grand Seigneur. Tu es grand Seigneur. Tu es grand Seigneur. Magnifique, digne de louange. Tu es grand Seigneur. Magnifique, digne de louange. Tu es grand Seigneur. Tu es grand Seigneur. Nul n'est comme toi. Tu es grand Seigneur. Oh. Tu es grand Seigneur. Tu es grand Seigneur. Magnifique, digne de louange. Tu es grand Seigneur. Magnifique, digne de louange. Tu es grand Seigneur. Tu es grand. Oh, tu es grand. Jésus, combien tu es fidèle, tu m'as jamais laissé, jamais abandonné. Jésus, combien tu es fidèle, tu ne m'as jamais laissé, jamais abandonné. Tu es l'ami fidèle, tendre et si bon. Tu es mon modèle, Jésus est ton nom. Tu es si patient, plein de compassion. Tu sais prendre le temps, fidèle est ton nom. Jésus, combien tu es fidèle. Tu m'as jamais laissé, jamais abandonné. Tu es fidèle. Mon Dieu d'amour, me voici devant toi pour te demander souffle de gloire. Mon Dieu d'amour, j'espère en toi. Je sais que tu es. Donne l'espoir, donnant l'espoir. Oh Dieu, en moi, un souffle nouveau qui comble ma vie, qui change mon cœur. Oh Dieu, en moi, un souffle nouveau qui comble ma vie, qui change mon cœur. Oh Dieu, en moi, oh Dieu, en moi, un souffle nouveau qui change mon cœur, un souffle nouveau, un souffle nouveau, un souffle nouveau. Nom. Je louerai ton saint nom, Seigneur Jésus, toute ma vie. Je louerai ton saint nom. Oh, oh, je louerai ton saint nom. Je louerai ton saint nom. Je louerai ton saint nom. Oh, Seigneur Jésus. Oui, toute ma vie. Je louerai ton saint nom. Oh, oh. Malgré les soucis de cette vie, malgré la tristesse et l'abandon, toute ma vie, toute ma vie, je louerai ton saint nom, ton merveilleux nom, Jésus, malgré les soucis de cette vie, malgré la tristesse et l'abandon, toute ma vie, je louerai ton saint nom. Je louerai ton saint nom. Oui, je louerai ton saint nom. Je louerai ton saint nom. Je louerai ton saint nom, malgré les soucis de cette vie. Malgré la tristesse et l'abandon, malgré les soucis de cette vie, je louerai ton saint nom. Malgré la tristesse et l'abandon, je louerai ton saint nom. Oh, je louerai ton saint nom. Je ne sais comment exprimer ma gratitude envers toi qui m'as aimé passionnément. Même au milieu de la multitude, tu m'as touché et je sais que tu es vivant. Rien ne pourra me séparer de toi, car je connais la réalité de la foi. Pardonne-moi l'incrédulité, je viens vers toi, car je désire la liberté. Oh, permets-moi de t'exprimer tout mon amour. Accorde-moi de t'aimer, mon Dieu et mon roi. Et permets-moi de t'exprimer tout mon amour. Accorde-moi de t'aimer comme il se doit. Il y a des jours où je me sens si loin, la confusion me fait perdre la direction. Mais soudain j'entends l'écho de ta voix, l'appel divin qui me ramène à la maison. Permets-moi de t'exprimer. T'aimer comme il se doit. Accorde-moi de t'aimer comme il se doit. Accorde-moi de t'aimer comme il se doit. Aleloia. Digne de toute gloire, digne de louange. Aleloia. Papa, nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie, qu'elle envahisse ma vie. Nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie, qu'elle envahisse ma vie. Nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie, qu'elle envahisse ma vie. Nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie, qu'elle envahisse ma vie. Ouvre tes écluses en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie. Papa, ouvre tes écluses en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie. Papa, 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 tu es digne, Papa. Papa, C'est toi que je désire, Jésus. Papa. Agissant parmi nous. Je t'attends, je t'attends. Et tu ferais chemin, opère des miracles, tu tiens tes promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Oh yes, tu ferais un chemin, opère des miracles, tu tiens tes promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Tu es là, présent parmi nous. Je t'adore, je t'adore. Tu es là, tu restaures les cœurs brisés. Je t'adore, je t'adore. Tu es là, transformant nos vies. Je t'adore, je t'adore. Tu ferais un chemin, opère des miracles, tu tiens tes promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Oh oui, tu ferais un chemin, opère des miracles, tu tiens tes promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Tu es là, présent parmi nous. Je t'adore, je t'adore. Tu es là, agissant parmi nous. Je t'adore, je t'adore. Tu es là, transformant les vies, Yahweh. Je t'adore, je t'adore. Tu es là, restaure les cœurs brisés. Je t'adore, je t'adore. Tu fais un chemin, opère des miracles, tu tiens tes promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Alléluia, tu fais un chemin, opère des miracles, tu tiens tes promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Oh yeah, tu fais un chemin, opère des miracles, tu tiens tes promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Alléluia, oh yes, tu ferais un chemin, opère des miracles, tu tiens tes promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Mon Dieu, c'est ce que tu es. Alléluia. Le Dieu de l'impossible, C'est ce que tu es. le Dieu des miracles. Mon Dieu, C'est ce que tu es. Oh yeah, oh yeah. C'est ce que tu es. Oh yes, Yahweh. Tu ferais un chemin, Opère des miracles. tu tiens tes promesses. Lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Alléluia, tu ferais un chemin, opère des miracles, tu Aleloia. Anatin'izay fiderana izay ihany tsika. Amen. Sandra ny fiderana Jesosy. Au-dessus des puissances, au-dessus des rois, au-dessus de la nature et de la création, au-dessus de tout, les plans des hommes sages, bien avant le monde tu existais, au-dessus des royaumes. Cieux au-delà. La gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté du Seigneur. À jamais il sera, à jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. Les cieux proclament la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté de notre Seigneur. À jamais il sera, à jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. Je veux chanter la gloire du ressuscité, l'agneau immolé. Nous a rachetés, mon Dieu. À jamais il sera, à jamais il sera, oui, l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. À jamais il sera, à jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. Au-dessus des puissants, au-dessus des rois. Voici seul, avec mes soucis, avec mes fardeaux. Mais je ne peux plus les porter plus longtemps. C'est pourquoi je les dépose à tes pieds. Prends-les, s'il te plaît, Seigneur. Jésus, nous t'appelons. Jésus, oh Jésus, viens nous aider, s'il te plaît. Au-dessus À tes pieds, je dépose. Jésus, Jésus, Jésus. Père, Père, Père. Jesosy malala manatrehana eto ianao Dada. Manatreha Fanahy Masina. Manatrehanay Dada malala. Manatrehanay eto ianao Fanahy Masina fa fotoana nomezanay voninahitra anao zao. Mila anao izay Fanahy Masina hitarika anay eto amin'ny vavaka rehetra ataonay, ny tenin'Andriamanitra ho entinay eto. Mangataka anao izay Fanahy Masina. Mangataka anao izay Fanahy Masina hitarika. Mangataka anao izay Fanahy Masina hitarika anay. Haleloia. Haleloia. Que te vives inonde mon âme. Que ton Saint-Esprit vienne par le contrôle. Chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes pas à tes pieds, je dépose. Jésus, Jésus, Jésus. Que ta vision inonde mon âme, que ton Saint-Esprit vienne prendre le contrôle. Chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes fardeaux à tes pieds, je dépose. Jésus, Jésus. Oh, hallelujah. Ianao ilay Jesosy tsy mandavo ianao. Ianao ilay Jesosy tsy miova Dada. Ianao ilay Jesosy mahery. Ianao ilay mahagaga. Ianao ilay miasa amin'ny fiainanay. Hallelujah. Oh, Père. Père, Père. Esprit, Esprit, Esprit. Alléluia. Alléluia. Hanandratra ny Fanahy Masina antsika. Hanandratra ny Fanahy Masina antsika hidina eto a. Alléluia. Tsika hangataka ny afo amintsika hidina eto a. Androantsika ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra. Fa alohan'izany tsika dia mila feno ny afon'ny Fanahy Masina. Mila feno ny afon'ny Fanahy Masina izao sy ianao. Le afo mandoro, le afo mandrava ny asan'ny maizina rehetra. Alléluia. Alléluia. Fanahy Masina hanandratra anao izay. Fanahy Masina hanandratra anao izay. Fanahy Masina manandratra anao izay. Fanahy Masina hanandratra anao izay. Alléluia. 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 Tiana Fanahy Masina hidina aminay eto ianao Dada. Mila anao izay Fanahy Masina mila anao. Mila Anao izay Fanahy Masinao, mila Anao. Mila ny afonao izay Fanahy Masinao hidina eto. Ny afonao hanodidina ny toerana misy anay. Ny afonao Fanahy Masina hirotsaka amin'ny tokantrano misy anay. Ny afonao Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Ny afonao amin'izao chambre izao. Ny afonao hidina eto Fanahy Masina. Alléluia. Tu es là, l'agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit, mon âme te bénit, mon âme te bénit, car je sais que tu es là. Mon âme te bénit, mon âme te bénit, mon âme te bénit, car je sais que tu es là. Hariabashekarabababa. Fanahy Masinao, avy Dadô. Avy Fanahy Masinao manatrehana hidina eto ianao Fanahy Masina. Ameno anay ianao Fanahy Masinao satria raha tsy eo ianao dia tsy mahay manao na inona na inona izay. Henoy ny afonao izay Fanahy Masinao hidina aminay. Ameno ny lohanay, ameno ny lelanay, ameno ny sofinay, ny masonay satria ianao dia afo mandodado. Ny afonao hidina eto. Ianao nitarika ny fotoana eto Fanahy Masinao. Haleloia. Haleloia. Sais que tu es là. Ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Hallelujah. Mon âme te bénit. Asandrato ny Fanahy Masina. Asandrato ilay Fanahy Masina. Asandrato ilay Fanahy Masina mpitari-dalana. Ilay Fanahy ny fahamarinana. Ilay Fanahy ny fahamasinana. Ilay Fanahy maherin'Andriamanitra. Ilay Fanahy mitarika antsika marina rehetra. Ilay Fanahy manampy antsika ao anatin'ny sarotra. Arabashe karababa. Ilay Fanahy mpampianatra. Oh Saint-Esprit, je t'aime. Je t'aime, mon ami fidèle. Alléluia. Que tu es là. Me t'adorer, mon âme t'adorer, mon âme t'adorer, que tu es là. Anandratra anao izay Fanahy Masina. Anandratra anao izay Fanahy Masina. Anandratra anao izay Fanahy Masina. Ary abaskara bababa. Anandratra anao izay Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina fanandratra anao eto izay Fanahy Masina. Anandratra anao izay Dada Malala. Anandratra anao ilay Fanahy mahery, ilay Fanahy mpitari-dalana, ilay Fanahy mpanitsy lalana. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina amin'izao toerana izao ianao. Midina amin'izao toerana izao ianao. Eto amin'ny fanatrehanao izay. Eto amin'ny fanatrehanao izay Fanahy Masina. Fanahy Masina mila anao izay. Haleloia. Rabash. Rabavos. Alléluia. Mon âme te bénit, car je sais que tu es là. Ny afonao midina eto Fanahy Masina. Ny afonao meno anay Fanahy Masina. Ny afonao meno anay Fanahy Masina. Ny afonao meno anay Fanahy Masina. Ny afonao midina eto Fanahy Masina. Ny afonao midina eto Fanahy Masina. Ny afonao meno anay eto Fanahy Masina ô. Ny afonao hidina meno anay eto Fanahy Masina ô. Ameno anay tsirairay avy izay tonga eto. Ameno anay izay tonga eto ny afonao. Ny afonao Fanahy Masina hidina ao anatinay. Ny afonao Fanahy Masina ameno amin'izao ora sy fotoana izao. Ny afon'ny Fanahy Masina, angatao ny afon'ny Fanahy Masina ameno anao. Ny afon'ny Fanahy Masina ameno an'io vatanao rehetrarehetra io. Fanahy Masina midina ny afonao. Mila ny afonao aho Fanahy Masina amin'ny lohako, amin'ny lelako, amin'ny masoko, amin'ny tanako, amin'ny tongotro. Afon'ny Fanahy Masina, ilay afo mandoro, ilay afo mandrava, ilay afo mandevona, midina ameno ahy. Ny afonao Fanahy Masina midina ameno anay eto. Haleloia. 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 Jésus. Esprit de force. Ilay Fanahy mahery, c'est l'esprit de la force. Ilay Fanahy mahery, esprit de la force. Alléluia. Tiana Fanahy Masina ô. Ilay Fanahy mpampahery anay ao anatin'ny sarotra. Mila ny afonao izay Fanahy Masina ameno anay. Afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Afon'ny Fanahy Masina ameno an'izao toerana izao. Afon'ny Fanahy Masina ameno e. Afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Afon'ny Fanahy Masina ramo shekarabobobos. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina ameno anay. Afon'ny Fanahy Masina ameno anay. Afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Afon'ny Fanahy Masina ameno anay amin'ny lohako, amin'ny lelako, amin'ny sofiko. Afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, barabo sekarabababo. Afon'ny Fanahy Masina ameno anay. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny vatanay manontolo. Afonao Fanahy Masina ô. Ariamaskera bobos. Afonao Fanahy Masina ô hidina eto. Afonao Fanahy Masina amin'ny lelako, amin'ny sofiko, amin'ny masoko, amin'ny tanako, amin'ny tongotro. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Dada malala ô menoy ny afonao Fanahy Masina ô. Afonao Fanahy Masina ô, afonao midina eto. Ianao ilay Andriamanitra Fanahy, Fanahy Ianao Andriamanitra ô. Ka izay mivavaka aminao amin'ny fanahy sy ny fahamarinana ihany no henoinao. Koa indreto izay mangataka ny fanahinao masina, mero anay ny afonao, ny afonao rotsaho aminay Dada ô. Sokafo anay ny varavaran'ny lanitra Dada malala ô. Arotsaho aminay ny afonao, arotsaho aminay ny afonao, ilay afon'ny Fanahy Masina mandoro amin'ny lohako io, amin'ny voloko io, ny afonao Fanahy Masina ô, hameno ny vatako manontolo, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, hidina mero ahy, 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 afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, midina mero ahy, arabosy, ararararararabosy, ari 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 ari, ari arararararararara. Afonao Fanahy Masina, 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 afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina hameno anay, ny trano misy anay ho feno afo, afo manodidina ny trano misy anay ka tsy ananan'ny fahavalo fahefana, ny mason'izy ireo izay mijery anay, ny mason'izy ireo izay manara-maso anay dia tsy hahita anay Jesosy ô, fa ny afonao manodidina anay, ny zie mestika rehetra, ny zie mistika rehetra dia tsy hahita anay fa ny afonao meno anay, meno ny vatanay, ameno ny trano misy anay. Haleloia, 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 haleloia. Merci Saint-Esprit. Misaotra mbola hangataka ny afon'ny Fanahy Masina ihany tsika. Aza avela raha tsy feno ianao ny afony. Amen. Ny afony dia fitaovana lehibe handoroantsika ny fahavalontsika, handavoantsika ny fahavalontsika izay mitady hamono antsika, izay mitady hamono ny ara-panahintsika. Haleloia. Jesosy malala, mbola mangataka ny afonao zay, mbola mangataka ny afonao zay, ilay afon'ny Fanahy Masina, ilay afon'ny Fanahy Masina. Androany tsika dia hanaraka tenin'Andriamanitra sady vavaka, tenin'Andriamanitra sady vavaka. Haleloia. Zay nitarihin'ny Fanahy Masina anaty ao. Haleloia. Fa mila feno aloha tsika ny afon'ny Fanahy Masina, mila feno tsika ny afon'ny Fanahy Masina, dia miditra amin'ny combat spirituel, dia avy eo tsika miditra amin'ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra. Fanahy Masinao fenoy ny afonao zay, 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 afonao hidina eto, afonao meno ny lohako, afonao Fanahy Masina amin'ny masoko, amin'ny sofiko, amin'ny fieritreretako, afon'ny Fanahy Masina hiala ny tsy izy rehetra, hiala ny tsy avy aminao rehetra, hiala, haitsaitsahan'ny Fanahy Masinao, haitsaitsahan'izay izay tsy avy aminao rehetra, aokanao ny afonao babababos, ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto, ny afo ary masika babababa. Oria masikera baboshe kari bokari bosikera baboshe kari bakari. Oria boshe kari babos. Afonao Fanahy Masinao hidina eto. Aria masikara bosikara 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 bos. Afonao Dada. Alléluia. Tia za. Alléluia. Tia za pour toujours et pour l'éternité. Tia za. Oh, il est saint. Il est saint, mon papa. Il est saint, mon Jésus. Il est saint. Masina ianao. Alléluia. Fanahy Masinao. Hamasiniko izay Fanahy Masinao. Hamasino izay Fanahy Masinao. Aoka ny afonao hanamasina anay. Ny afonao hanamasina anay. Ny afonao hanamasina anay. Ny afonao hanamasina anay. Ny amin'ny lelanay, ny masonay, ny sofinay. Ny afonao. Ny afonao Fanahy Masinao. Ny afonao Fanahy Masina hanamasina anay. Ayamaskarabos. Ararararabos. Arararararabos. Ny afon'ny Fanahy Masina meno ahy. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny lelako. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny lelako. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny masoko. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny fisainako. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny tanako, amin'ny tongotro. Afonao Fanahy Masina meno ahy. Ameno ahy ny afonao Fanahy Masina. Ameno ahy ny afonao Fanahy Masina. Alléluia. Holy, holy, holy. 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 Papa midina afonao Fanahy Masina. Holy Adonai. Holy Adonai. Holy El Shaddai. Holy Elohim. Holy, holy, holy. Holy Adonai. Holy El Shaddai. Holy Elohim. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Tiana ny afonao Fanahy Masinao. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny lohako eo. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny lelako eo. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny masoko. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny tanako. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny tongotro. Afonao Fanahy Masinao. Afonao Fanahy Masinao. Afonao Fanahy Masinao. Hidina meno anay eto. Hidina meno anay eto. Hidina meno anay eto. Ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, hidina meno anay, hidina meno anay, Ariamaskerabo, Orabashekariabababo, ny afonao Fanahy Masina hidina eto, ny afonao Fanahy Masina hidina eto, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, ameno anay ny afonao Fanahy Masina, ameno anay ny afonao Fanahy Masina, Argodabakarioskarabobobos, Erabosekarabobobobos. Afonao Fanahy Masina melo anay, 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 afon'ny Fanahy Masina, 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 midina melo anay ny afonao Fanahy Masina, midina melo anay ny afonao Fanahy Masina, midina ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masina meno anay, afonao Fanahy Masina meno anay, afonao Fanahy Barabash, afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina hidina eto, afonao Fanahy Masina, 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 afonao hidina eto, hidina meno anay tsirairay avy, hidina meno anay tsirairay avy, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, lay afo mandoro, lay afo mandrava, lay afo mandevona, afonao Fanahy Masina, kariabakara shekarababa afon'ny Fanahy Masina, shekarababa, haleloia, haleloia. Afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina, hitombo ato anatiko ny afonao, hitombo ato anatiko, hiredareda ato anatiko ny afonao Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, raboshekarabakarios, haleloia, bakarioria, bakaribos, shekarabakaribos, kerabakarioria, bakari, haleloia, rubakaribos, keraba, haleloia, hariabos, shekarabakaribos, shekarabo, ta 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 ta. Arabos, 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 Hallelujah, Hallelujah, Arabos, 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 Arabakarius, Karababa, Ruabashi, Karabakarius, Karababos, Ruababababababos, Garibota Baba, Hallelujah, Mama, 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 Hallelujah, Baba, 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 Habarabas, Tikaraba, da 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 da, Halila, la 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 la, Hallelujah, la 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 la, Rua Elohim, Rua Adonai, Rua Elohim, Halemos, Karabos, Karabos, Hallelujah, Marabos, Gariga Baba, Yakarira, Yarabos, Yarabos, Hallelujah, Basti, Karigorga, Basti, Karabosh, Yalaba, Kerabos, Karabari, Karabosh, Karabada, da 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 da. Hallelujah. Afonao Fanahy Masina meno anay, afonao Fanahy Masina hidina meno anay, afonao Fanahy Masina hidina meno anay, afonao Fanahy Masina mameno anay amin'izao ora sy fotoana izao. Tsy vita ny herin'ny tena raha eto ianao Fanahy Masina, mama, tsy vita anay, tsy vita ny tenanay Fanahy Masina fa mila anao zay, mila anao zay. Mosy rakary mosy karaba. Hallelujah, bakariabas karabos. Hallelujah, Maria Maria Robos. Hallelujah, Baba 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 Baba. Hallelujah, Barabas Kara Baba Baba. Hallelujah, Maria Basia Karga Barabos. Hallelujah. Hallelujah, ny afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao hidina eto. Afonao hidina eto. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina. Iredareda meno, iredareda meno Fanahy Barabos. Ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina ô, ilay afo mandoro, ilay afo mandevona, ameno e, ameno ny lelako, ameno ny masoko, ameno ny sofiko, afon'ny Fanahy Masina, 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 ity ameno anay, ity ameno anay Tata ô. Alléluia. Afonao Fanahy Masina ô, afon'ny Fanahy Masina amin'ny lelako, afon'ny Fanahy Masina amin'ny sofiko, afon'ny Fanahy Masina, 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 hidiny redareda, hidiny redareda eto, afon'ny Fanahy Masina, ho tsapanay ny herinao, ho tsapanay ny herinao, Olga Bakaria Bakarabo Sekarababa, ilay afo mandoro, ilay afo mandrava, ilay afo mandevona, Araba Sekarababababos, Arabababababababos, Arabos Sekarababababababos, Ararararararara. Ado, Arabos, Karabos, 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 Karabos. Jésus, mila ny afonao zay. Mila ny afonao zay Dada malala. Andresenay ny fahavalonay. Arababababababos. Ariabos. Ararararararabos. Arabos. Yakados. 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 Arabos. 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 Henoy izay ny afonao. Masina loatra ianao. Ilay feu dévorant. Ilay feu dévorant. Holy, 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 holy. Amenoanay Fanahy Masina. Baba, baba, baba. Andriamanitra masina. Masina, masina, masina ianao. Arabos, arabos, arabos. Tianay ty ny afonao Fanahy Masina. Ianao Andriamanitra tsy azo azoazina. Afo mandoro ianao, afo mandevona ianao. Haleloia. Haleloia. Afonao Fanahy Masina mikoriana ato anatiko ny afonao. Ny afonao. Ny afonao. Ny afonao hidina eto. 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 Ny afonao Fanahy Masina. Ilay triple feu. Triple feu. Les manteaux de ton feu. La puissance de ton feu. Les manteaux de ton feu. La puissance de ton feu. Dans ma bouche, dans ma langue, dans mes yeux, mes pensées, sur mes mains, sur mes pieds, ton feu dévorant, ton feu dévorant, ton feu dévorant. Alléluia. Angataka ny diloilon'ny Fanahy Masina antsika. Diloilon'ny Fanahy Masina angatahantsika. Ameno antsika amin'ny diloilon'ny Fanahy Masina. Angataho ny diloilon'ny Fanahy Masina. Hanosotra anao ilay diloilon'ny Tompo. Rehefa mangataka antsika dia manome antsika ny Tompo. Mila ny diloilonao izay Fanahy Masina mialoha anay. Mila ny diloilonao izay. Mila ny diloilonao izay Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina mialoha eo. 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 Tolero ny Fanahy Masina amin'ny oloako. Tolero ny Fanahy Masina amin'ny oloako. Tolero ny Fanahy Masina amin'ny oloako. Tolero ny Fanahy Masina amin'ny lohako, amin'ny lelako, amin'ny masoko. Tolero ny Fanahy Masina. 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 Amin'ny lohako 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 tolero ny Fanahy Masina. Osoro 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 tolero ny Fanahy Masina. Tolero ny Tray Fanahy Masina. Dirinao anosy tray Fanahy Masina. Osoro dirinao Fanahy Masina. Osoro dirinao ny lohako. Osoro dirinao ny lohako Dado. Ilay diloilo nanosoranao an'i Davida. Ilay diloilo nanosoranao an'i Davida. Osoro ny lohako. Osoro ny lelako. Osoro ny masoko. Osoro ny tanako. Osoro ny tongotro. Osoro dirinao Fanahy Masina. Ilay diloilonao anosotra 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 Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina miloko. Diloilo ny Fanahy Masina miloko. Diloilo ny Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina miloko. Diloilonao Fanahy Masina miloko. Diloilo ny Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina. Amin'ny lohako, amin'ny lelako, amin'ny tanako, amin'ny tongotro. Osoro ny diloilonao amin'ny Fanahy Masina. Osoro ny diloilonao amin'ny lohako. Osoro ny diloilonao amin'ny lohako. Diloilo ny Fanahy Masina. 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 Amin'io lohako io, amin'io lohako io. Osoro ny diloilonao amin'ny Fanahy Masina. Osoro ny diloilonao amin'ny Fanahy Masina. Osoro ny diloilonao ny lohako Dada. Osoro ny diloilonao ny lohako Fanahy Masina. Osoro ny diloilonao Mama Mosy. Harabashekarabababa. Osoro ny diloilonao Fanahy Masina. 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 Osoro ny diloilonao. Osoro ny diloilonao. Osoro ny diloilonao. Osoro ny diloilonao. Osoro ny diloilonao Dada. Osoro ny diloilonao Dada. Osoro ny diloilonao. Osoro ny diloilonao. Ny diloilonao Jesosy amin'ny lohako. Ny diloilonao amin'ny lohako. Ny diloilonao amin'ny lohako. Ny diloilonao amin'ny lohako. Ny diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina. Diloilon'ny Fanahy Masina. Osoro diloilonao Dada. Osoro diloilonao Dada. Osoro diloilonao. Diloilonao nositra. Diloilonao nositra. Diloilonao nositra. Osoro diloilonao Dada. Osoro diloilonao Dada. Diloilonao osoro amin'io lohako io. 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 Diloilonao Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina. Diloilonao Fanahy Masina. Diloilonao amin'ny lohako. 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 Diloilonao amin'ny fisainako. Diloilo osoro diloilonao Dada. Osoro diloilonao aho Dada. Osoro diloilonao Dada. Ilay diloilo maherinao. Ilay diloilo nihosotrao. Ilay diloilo nihosotrao. Diloilon'ny révélation. Diloilon'ny révélation. Osoro diloilonao Fanahy Masina. Osoro diloilonao Fanahy Masina. Osoro diloilonao Fanahy Masina. Osoro diloilonao Fanahy Masina. Hallelujah. Hangataka antsika amin'i Jesosy ho sokafan'ny varavaran'ny lanitra efa misokatra ho antsika. Fa hangatahantsika ny ranonorana hivatravatra hameno antsika eto. Hivatravatra hameno antsika eto. Haleloia. Ilay ranonorana avy any ambony. Ilay ranonorana avy any ambony. Hivatra e. Hivatravatra hirotsaka amintsika. Aleloia, hery ho antsika izany. Hery ho antsika. Mampitombo ny ara-panahintsika. Ilay ranonorana avy any ambony. Ilay ranonorana avy any ambony. Haraboshikariyababa. Yaraboshikarabababa. Herabashikarabababa. Hayaboshikarabababa. Heraboshikarabababa. Orabashikarabababa. Heraboshikarabababa. Arotsaho aminay Jaona ny diloilo. Arotsaho aminay ilay ranonorana. Arotsaho aminay ilay diloilo. Arotsaho aminay ilay afo. Arotsaho aminay ny ranonorana. Ranonorana hivatravatra. Ranonorana hivatravatra. Ranonorana, c'est la pluie du Saint-Esprit. La pluie du Saint-Esprit. Ranonorana ho Fanahy Masinao hivatravatra eto. Ranonorana avy any ambony. Ranonorana avy any ambony. Ranonorana avy any ambony. Aribo seka aribo. Aribo seka aribo seka aribo seka aribo. Tondrao ranonorana avy any aminao izay Fanahy Masinao. Ianao no mampitombo anay. Ianao no hitombo ato anatinay. Ary masiana kota bakata. Ary Ianao no mampitombo Andriamanitra. Aoka ny ranonoranao. Ilay ranonorana rotsaho aminay. Hitombo izay fanarahana anao, hitombo ny fitiavana anao, hitombo ny finoana, hitombo ny fatahorana anao. Fanahy Masina ô, tondrao ranonorana izay, ranonorana madio, ranonorana mangatsakatsaka. Fanahy Masina ô, que ta pluie tombe ici, que ta pluie tombe sur ma tête. Que ta pluie tombe, la pluie du Saint-Esprit, arrose mon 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 Saint-Esprit, arrose-moi, arrose mon Saint-Esprit, la pluie, la pluie, la pluie, la pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit, arrose mon Saint-Esprit, arrose mon Saint-Esprit, arrose-moi de ta pluie, la pluie du Saint-Esprit, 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 descend sur nous, Araba Shekarababa, verse sur nous la pluie, papa, la pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit, Araba Shekaraba Shekaraba Shekaraba. La pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit. La pluie du Saint-Esprit, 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 la pluie du Saint-Esprit. La pluie du Saint-Esprit, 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 la pluie du Saint-Esprit descend, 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 la pluie du Saint-Esprit descend sur ma tête, sur ma tête, sur ma tête, sur ma tête, sur ma tête. La pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit, descend sur ma tête, descend sur ma tête, la pluie du Saint-Esprit, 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 descend sur ma tête, descend sur ma tête, descend sur ma tête, descend sur ma tête. La pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit. Alléluia. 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 La pluie du Saint-Esprit. La pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit, la pluie du Saint-Esprit. Ranoranao Fanahy Masina hivatravatra eto, ranorana hivatravatra eto, ranorana hivatravatra eto, ranoranao Fanahy Masinao hameno anay, hampitombo anay, ranorana avy aminao, ranorana avy aminao Fanahy Masinao. Alléluia, Alléluia. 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 Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny rivotra ny Fanahy Masina. Angatao satria manampy anao izany amin'ny handresenao ny fahavalonao. Haleloia. Fanahy Masina, mangataka ny rivotra anao hifofofofo eto. Haleloia, mangataka ny rivotra ny Fanahy Masina hamelombelona anay indray. Ilay Fanahinao mahery mitondra rivotra. Haleloia, ilay Fanahinao mahery mamelombelona anay. Izay rehetra matimaty amin'ny fiainanay velombelomitra. Souffle en moi Saint-Esprit. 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 Souffle en moi. Souffle dans mon âme. Souffle dans mon esprit. Souffle dans mon cœur. Souffle dans mon âme. Souffle Saint-Esprit. Souffle sur ma tête. Souffle en moi Saint-Esprit de ton vent. Les vents de ta gloire. Les vents de ta puissance. Les vents de ta puissance. Souffle en moi Saint-Esprit. Souffle en moi Saint-Esprit. Souffle en moi Saint-Esprit, souffle en mon âme, souffle en mon âme. Tsofy ny rivotra ao Fanahy Masina, tsofy ny rivotra ao Fanahy Masina, ilay rivotry ny Fanahinao Masina, ilay rivotry ny Fanahinao Masina, ilay rivotry ny Fanahinao Masina. Hidina hivatravatra eto, hidina hitsoka eto, hidina eto. Ho tsapanay ilay rivotrinao malefaka, ilay rivotrinao malefaka. Arabashikarababos. Oh, Les vents du Saint-Esprit, les vents du Saint-Esprit me soufflent. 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 Ilay rivotry ny Fanahy Masina hitsoka malefaka eto. Ilay rivotry ny Fanahy Masina hitsoka malefaka. Rivotry ny Fanahinao Masina Dada. Hamelombelona anay izay matimaty amin'ny fiainanay velombelomitra. Souffle-moi. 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 Souffle-moi Saint-Esprit. Souffle-moi Saint-Esprit. Souffle-moi, donne-moi la force. La force de ton vent. Parce que dans les vents, il est la force. Dans les vents, il est la force. Donne-moi la puissance de ta force, Saint-Esprit. Meu hery amin'ny Fanahy Masinao. Meu hery amin'ny Fanahy Masinao. Ramasheka ramabababos. Ameo hery amin'ny Fanahy Masinao. Ary amasika ramaba. Satria tsy amin'ny heriko na amin'ny fahalalahako. Mandavoako ny fahavalo Jesosy ô, fa ny herinao rery ihany. Donne-moi la force de ton vent. Les vents de ta gloire, les vents de ta puissance, les vents de ta puissance. Et me souffle, souffle sur mon âme, souffle sur mon âme, souffle sur mon âme. Arabase karababa. Erabase karababa. Erababa. Arababa. Kariababa. Ayabos karabos. Karia da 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 da. Elohim. Elohim. Ariabas kariababa. Souffle baba. Souffle-moi. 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 Ariagata basikarkata bakera bashekarabata da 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 da. Ye karkiakata bashikarkata ba. Yerabosi karaba ba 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 bos. Alléluia. Tonga souffle masnero. Souffle-nous. Souffle-nous. Agada da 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 da. Yerabosi kari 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 kari. Souffle-nous cet esprit de ton voix. Hariabas, karabos, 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 karabos. Haleluya. Bakari kota bakari kuski bakari ya bakari bakari roshi bakari kota. Kota bata ta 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 ta. Bakari mas karabos karabos karabos. Karabos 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 karabos. Souffle-nous de ton voix, maman, maman, karabos, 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 karabos. Oh, sekataba. Yes, sekargel dadaba, sekarababa. Souffle-moi cet esprit, souffle-moi. Souffle-moi, souffle-moi. Souffle-moi, Yahweh. Sekarababa. Souffle-moi, Yahweh. Souffle-moi de ton vent, la puissance de ton vent. Souffle-moi, souffle-moi cet esprit, Jésus. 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 Ta puissance est là. Et ta puissance me remplit. Ta puissance me remplit. Remplis-moi ta puissance, Baba. Remplis-moi ta puissance. Remplis-moi ta puissance. Remplis-moi ta puissance. Remplis-moi ta puissance. La puissance. La puissance de ton feu. La puissance de ton feu. La puissance de ton feu. La puissance de ton huile. La puissance de ton vent. Remplis-moi, Baba. Remplis-moi, Baba. De ma tête à mes pieds. Remplis-moi, Saint-Esprit. Alléluia. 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 Voazaka ny fanahy fiton'Andriamanitra antsika meno antsika. Ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Angatao fa hery ho anao zany. Hery ho anao Jésus. Heno ilay fanahy fito avy aminao izay fanahy masinao. Ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Ilay fanahy ny fahalalana, fahazavan-tsaina. Ilay fanahy ny fahendrena. Ilay fanahy mpitari-dalana. Ilay fanahy mpanolotsaina. Ilay fanahy fatahorana anao. Ilay fanahy mahery. Feno izay fanahy masinao. Feno izay ilay fanahy fito avy aminao fanahy masinao. Ilay fanahy fito avy aminao mpidada malala. Ilay fanahy fito avy aminao hirotsaka aminay tsirairay avy. Ameno anay eto ilay fanahy fito avy aminao. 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 Ilay fanahy fito izay mitondra ilay fahatanterahana. Izay mitondra ilay fahatanterahana. Ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Fanahy fiton'Andriamanitra. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra hameno anao. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra hirotsaka ao aminao. Ilay Fanahy fito izay mitarika anao, izay manazava anao, izay mampianatra anao. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Izay mampahalala anao ny zava-miafina, izay manome révélation anao. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Fenoy amin'ny Fanahy Masina. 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 Haleloia. Haleloia. Je ne traverserai avec toi, perdu dans mille tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. Je suis tranquille car tu es là. Haleloia. Haleloia. Je suis tranquille car tu es là. Haleloia. Mino aho fa feno Fanahy Masina ianao. Amin'izao fotoana izao tsika hanolo-tena ho an'i Jesosy. Atoloran'i Jesosy ny tenanao rehetrarehetra eo. Atoloran'i Jesosy satria Azy ianao. Azy ianao. An'i Jesosy ianao. Azy manontolo ianao. Aleloia. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Nolo-tena ho anao izay Jesosy. Nolo-tena ho anao izay Jesosy. All to Jesus I surrender, all to Thee I freely give. Misaotra Jesosy. Have I love and trust in your presence daily life. I surrender. I surrender. Toloran'i Jesosy ny fiainanao fa hoy Jesosy, tsy afaka handresy ny fahavalo ianareo raha tsy miaraka aminareo ao Izy. Atolory Azy ny tenanao rehetra, omeo Azy ny tenanao rehetra fa Azy ianao, an'i Jesosy ianao, Azy isika, tempoliny isika. Jesosy malala ity aho, tia aho manolo-tena ho anao Jesosy ô. Tia aho manolotra ny tenako rehetra ho anao Jesosy ô. Anjakao aho Jesosy ô. Anjakao ny fiainako rehetra. Anjakao ny momba rehetra Jesosy ô. Anjakao fa tsy manana afa-tsy Ianao aho. Ianao no Tompoko, Ianao no Mpanjakako. Manjakà Jesosy ô. Manjakà ato anatiko Ianao Jesosy ô. Aleloia. Manjakà Dada. Anjakao aho Jesosy ô. Anao aho Dada malala ô, Anao aho Jesosy ô. Ka any amin'iza moa? Ka any amin'iza moa afa-tsy Ianao? Ianao no fiainako. Ianao no Raiko. Ianao no Mpanjakako. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Anjakao aho Dada malala ô. Anjakao aho Jesosy malala ô satria Anao, Anao ny fiainako manontolo, Anao ny hoaviko manontolo, Anao ny momba rehetra. Anjakao aho Jesosy ô. Anjakao aho Jesosy ô. Aoka Ianao hanjaka amin'ny lelako. Aoka Ianao hanjaka amin'ny masoko. Aoka Ianao hanjaka amin'ny fisainako. Aoka Ianao hanjaka amin'ny tanako, ny amin'ny tongotro, ny amin'ny sofiko, ny amin'ny lohako, ny amin'ny voloko. Anjakao Jesosy ô, anjakao satria tempolinao aho. Ka izay rehetra momba ahy dia Anao Jesosy ô. Anjakao ny ankohonako, anjakao ny zanako, anjakao ny tokantrano misy ahy. Anjakao Jesosy ô, anjakao ny asako, anjakao Jesosy ô. Aoka Ianao no hanjaka, aoka Ianao no hanjaka, hanjaka amiko Ianao Jesosy ô, hanjaka amiko Ianao Jesosy ô. Arama, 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 anjakao Anao. Tsy manana afa-tsy Anao aho, tia hanompo Anao, tia aho iraho, tia aho Jesosy aho manaiky. Manaiky Jesosy ô, n'aiza n'aiza itondranao ahy, n'aiza n'aiza niranao ahy, n'inon'inona lazainao ahy Jesosy ô, dia manaiky Anao aho, hanompo Anao aho, hanaraka Anao aho. Jakao aho Jesosy ô, jakao aho Jesosy ô, jakao aho Dada malala ô, jakao aho Jesosy malala ô, jakao aho Jesosy. Njakao mpanjakan'ny mpanjaka ianao. Jésus. Anjakao aho Jesosy anao ny fiainako rehetra Jesosy. Anao aho Jesosy anjakao aho Jesosy. Ny olona mety manao ianao tsy mba mandao Jesosy. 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 Mbola manolo-tena hatrany tsika. Atoloro an'i Jesosy ny fiainanao fa eto Izy. Efa tsika mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana dia manatrika ny Tompo. Satria Andriamanitra dia fanahy. Mila feno aloha izaho sy ianao. Mila feno ny herin'ny Fanahy Masina vao izay afaka mitondra ny teniny, vao izay afaka mandroaka ny fahavalon'ny devoly satana. Alléluia. Ary mila miaraka amintsika Izy. Jesosy atolotro anao ny tenako. Jesosy atolotro anao amin'ny androm-piainako rehetra. Amin'ny androm-piainako rehetra dia anao aho Jesosy. Amin'ny androm-piainako rehetra dia anao aho Jesosy. Anao ny androm-piainako rehetra. Anao ny momba rehetra Jesosy. Anao ny momba rehetra Jesosy. Anjakao. Anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, fa Anao aho, Anao aho Jesosy ô, Anao aho Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, fa Anao, anjakao aho Jesosy ô, fa Anao, anjakao aho Jesosy. Haleloia. Infinite God, yes you are, ruler of everything. I lift my spirit to glorify your everlasting holiness. On my knees I bow down. You are forever. Jesosy anjakao. Forever I'm receiving unto you forever. You are forever. Adoration unto you forever. As the glory and honor, the art of worship, you are forever. Anjakao aho Jesosy, Anao ny fiainako rehetra, Anao aho Jesosy, Anao tsisy fetra Jesosy, Anao aho Jesosy amin'ny androm-piainako rehetra. Shining thousand years from now, you will always be the same. The infinite God. heart forever. You are forever. I'm resting unto you forever. You are forever. Adoration belongs to you forever. All glory and honor to Lord of worship. You are forever. Hallelujah. Misaotra Jesosy. Mpanjaka ny mpanjaka, le Alpha Omega. Wasn't everything. Lift my heart to glorify everlasting holiness. All my days I bow down. You are forever. You are forever. Hallelujah. And bless unto you forever. Hallelujah. Adoration belongs to you forever. All glory and honor, the art of worship. You are forever. You are forever. And blessing belong to you forever. You are forever. Adoration belong to you forever. All glory and honor, the art of worship. You are forever, forever. I bless unto you forever. Mandrakizay Jesosy eo amin'ny fanaranay Anao. Mandrakizay Jesosy eo. Mandrakizay Jesosy eo. Hatramin'ny farany izay tsy miala aminao Jesosy eo. Haleloia. Forever. Adoration and honor, the art of worship. You are forever. Haleloia, haleloia. Hiditra antsika amin'ny combat spirituel. Amen. Miaraka amintsika ny Tompo amin'ny Fanahy Masina. Raha nivavaka teo mahita vatapata zany. Androaka antsika ny fanahin'ny fahafatesana satria. Arovy zany tenanao, ny ankohonanao a. Amen. Eo ny jugement de Dieu, eo ihany koa ny le fahavalo manararaotra. Haleloia. Ka raha mbola tsy fotoananao, mbola tsy andronao, na ny ankohonanao, rehefa mbola tsy fotoana hahafatesana, satria tsika mandalo an'izany, tsisy afaka mandà an'izany tsika rehefa tonga ny fotoana. Fa misy anefa ny fotoana tsy avy amin'Andriamanitra, fa misy ny fahavalo. Ka ao anatin'izay dia roaho ny fanahy fahafatesana. Didio amin'ny anaran'i Jesosy. Foano amin'ny anaran'i Jesosy. Raha tsy avy amin'i Jesosy izany dia ho foana. Raha tsy avy amin'i Jesosy izany dia ho foana. Satria efa nomena ny hery sy ny fahefana ianao. Haleloia. Jesosy malala ô. Efa nomenao anay ny hery sy ny fahefana. Androdananay sy andravanay ny tsara ny hery ny aizana rehetra. Ny asan'ny maizina rehetra, ny asan'ny fahavalo rehetra. Ka eto aho Jesosy ô, dia handravarava, handringana, handrodana ny fanahy fahafatesana rehetra. Jesosy ô, ny programa avy any amin'ny tontolon'ny aizina rehetra, ny programa avy any amin'ny tontolon'ny aizina rehetra, izay rehetra nosoratan'izy ireo Jesosy ô, ny préparation, ny sacrifice ataon'izy ireo, ny sorona ataon'izy ireo Jesosy ô, ny anarana izay soratan'izy ireo, ny anaran'ny lista rehetra izay nosoratan'izy ireo, ka misy ny anarako na ny ankohonako, dia efa foanako amin'ny anaran'i Jesosy, foanako amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny anarana rehetra izay voasoratra any, na amin'ny ankohonako na amin'ny anarako, dia efa foana izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny daty, ny ora, foanako amin'ny anaran'i Jesosy, foanako amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mamafa ny anaranay any amin'ny bokin'ny fiainantsika. Ny ran'i Jesosy mamafa ny amin'ny préparation, ny amin'ny sacrifice, ny amin'ny sorona izay omanin'izy ireo. Jesosy ô, toro amin'ny ranao. Fafao amin'ny ranao Jesosy ô, satria tsy ananan'izy ireo fahefana izay, satria zanakao Jesosy malala ô. Ka ny préparation, ny fiomanana rehetra ataon'izy ireo, ny amin'ny fahafatesana, ny amin'ny accident, ny amin'ny aretina, efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravahako amin'ny anaran'i Jesosy, ravahako amin'ny anaran'i Jesosy, ravahako amin'ny anaran'i Jesosy, ravahako amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rava, rava, foanana, foanana izay rehetra voasoratra nareo any, foanana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Haleloia. Misaotra Jesosy. Handroaka antsika ny fanahin'ny fahatezerana. Ny fanahy mitondra fahatezerana amin'io fiainanao io. Izany rehetra rehetra izany dia asan'ny devoly. Hanafintohina anao, hahatonga anao tezitra lava, hahatonga anao hanana sorena lava, tsy misy fifaliana. Foano amin'ny anaran'i Jesosy, ravao amin'ny anaran'i Jesosy mba ny fifalian'i Jesosy ny hanjaka ao anatintsika. Fifalian'i Jesosy ny hanjaka ao anatintsika. Foano ny fanahy fahatezerana, ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Ao anatin'izany ny fanahin'ny fialonana, ao anatin'izany ny fanahy fihatsaram-belatsihy, ao anatin'izany ny fanahin'ny lainga. Maro izy ireo izay fantatrao, tonono amin'ny anaran'i Jesosy, foano, tsy hanan-kery amin'ny tenanao, tsy hanan-kery ao anatinao, satria ny fonao dia fonao dia fon'i Jesosy, ny fonao dia toeran'i Jesosy, ao Izy no mitoetra. Ka izay rehetra tsy avy aminy dia ravao foano. Jesosy malala ô. Jesosy ô, izay rehetra mitondra fahatezerana ao anatin'io foko io, izay rehetra mitondra mitondra fialonana, fihatsaram-belatsihy Jesosy ô, ny asan'ny devoly rehetra izay manafika ao anatin'izany Jesosy ô, dia efa ravako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo, ary foanako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo, roako amin'ny anaran'i Jesosy, miala ato anatin'ny foko, miongotra ato anatin'ny foko, miala ato anatin'ny foko, miongotra ato anatin'ny foko, ny fahatezerana, ny fialonana, ny fihatsaram-belatsihy, ny lolompo, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, miongotra anatin'ny foko, miala anatin'ny foko, miala anatin'ny foko, miala ny lolompo rehetra, miala ny fahatezerana, miala ny fihatsaram-belatsihy, miala ny fialonana, miala ny fizahozahoana, miala ny fireharehana, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy, roahana amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, any an-davaky ny helo, any anjara toerana misy anareo. Haleloia. Ny fifalianao Jesosy no nanjaka ato anatin'ny foko. Ny fifalianao Jesosy no nanjaka ato anatin'ny foko. Haleloia. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika. Handroaka ny fanahy ratsy rehetra izay manelingelina amin'ny fisainantsika eo. Ny fanahy ratsy rehetra mitondra fisainana maloto, mitondra fisainana tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Avy ao amin'ny anaran'i Jesosy, tenenina ianao hoe tempolin'ny Fanahy Masina ianao. Tempolin'ny Fanahy Masina ianao, tsy ananan'izy ireo fahefana amin'ny fisainanao. Haleloia. Ao anatin'izay ihany koa roahantsika ny fanahin'ny lainga izay mitondra lainga amin'io lelantsika io, mahatonga antsika mandainga, mahatonga antsika tsy miteny ny marina. Izany rehetra izany dia fatotra ozona, izany rehetra izany fatotra mahatonga azy ireo ny lelantsika, izany rehetra izany fatotra mahatonga azy ireo ny lelantsika, ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Foano amin'ny anaran'i Jesosy hanomboka izao hoe ny lelako dia hiteny ny marina, ny lelako dia hiteny ny fahamarinana, tsisy lainga, tsisy hatsaram-belatsihy. Foano amin'ny anaran'i Jesosy fa izany rehetra izany dia asan'ny fahavalo satana. Amin'io masonao io, amin'io masontsika io, misy fitsiriritana, faniriana foana ny zavatry ny olona, faniriana foana ny zavatra izay hitanao. Ireny rehetra rehetra ireny dia asan'ny fahavalo, tsy hay faly amin'izay anananao, tsy mahay mionona amin'izay anananao. Raha vao amin'ny anaran'i Jesosy, miala eo ny fanahy, ny fanahy fitsiriritana, ny fanahy fitsiriritana amin'io masoko io, ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy ô, toro amin'ny afonao, toro amin'ny afonao Jesosy, ny fanahy fitsiriritana amin'io masoko io. Jesosy ô, ny kirana amin'io masoko io, Jesosy ô, toro amin'ny afonao, toro amin'ny afonao, toro amin'ny afonao, toro amin'ny afon'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Miala amin'io masoko, miongotra amin'io masoko, ny masoko dia hibanjina an'i Jesosy. Ny masoko dia hamaky ny tenin'Andriamanitra. Ny masoko dia hamaky ny tenin'Andriamanitra. Miala ny kirana rehetra, miongotra ny kirana rehetra. Miala, taona, taona amin'ny ran'i Jesosy any an-davaky ny helo. Miala ny fanahy fitsiritana, miala ny fanahy fitsiritana. Miongotra amin'ny eo fisainako eo, miongotra amin'ny eo fisainako eo. Ny fisainana maloto rehetra, taorana amin'ny ran'i Jesosy. Taorana amin'ny ran'i Jesosy, taorana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny fisainako, miongotra amin'ny fisainako, miongotra amin'ny fisainako, miala amin'ny fisainako. Fisainako dia atao hisaintsaina an'i Jesosy, fisainako dia atao hisaintsaina an'i Jesosy mandrakariva. Miala amin'ny fisainako ny trouble rehetra, miala, miongotra, miongotra, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaky ny helo, amin'io lelako io, ny fanahy lainga rehetra, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Tapahana ny ozona rehetra, tapahana ny ozona, tapahana ny saina, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka, tapaka ny saina, miongotra amin'io lelako io, miala amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaky ny helo. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika. Mandroaka antsika ny fanahy avy any anaty any rano. Ny fanahin'ny zazavavindrano. Ny fanahin'ny zazavavindrano, ny fanahin'ny voay. Izay rehetra avy any anatin'ny rano fantatrao raha vao amin'ny anaran'i Jesosy, foano amin'ny anaran'i Jesosy. Tafitafoka rehetra ataony ianao, sakasakana ny olona irahana. Misy izy ireo maniraka olona. Olona nirahana izy ireo fa maka, maka endrika amin'ny alalan'ny olona fa amin'ny alalan'ilay olona ampiasain'izy ireo. Dia raha vao foano amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy malalo, raisiko ny hery, ny sabatra izay efa nomenao ahy Jesosy ô, anapatapako ny tongotra, ny tanana rehetra, ny tanan'ny zazavavitra, ny tongotra ravana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, tapahana amin'ny sabatrao Jesosy ô, ny sabatrao ilay mahery, mandravarava, manapatabaka ny tenany, tetitetehina amin'ny tenany ny sabatrao Jesosy malala ô, ary atsipy any an-davaky ny helo, ny asan'ny fanahy zava-midrano rehetra, ny olona irahana, ny programa rehetra ataon'izy ireo handavo ao Jesosy ô, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. N'iza n'iza ny olona horahan'i Jesosy ô, dia efa torana amin'ny afonao, torana amin'ny afonao, torana amin'ny afonao, ny fandrika rehetra ataon'izy ireo, séduction rehetra oman'izy ireo, torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao, ny catégorie ny fanahy zaza vavin-drano rehetra, ny place rehetra misy an'izy ireo, ny sefon'izy ireo, ny lehiben'izy ireo, dia efa droako amin'ny anaran'i Jesosy ary foanako amin'ny ranao tsy ara-ketsana am-pahefana amin'ny fiainako, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy mandoro anareo, ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ny tafika rehetra ataonareo, torana amin'ny ran'i Jesosy. Toro amin'ny ranao Jesosy. Ny zanak'izy ireo, ny zanak'izy ireo izay manara-maso anay, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy. Harabaseka rabababa. Herabaseka rababababos. Haleloia. Ny fanahin'i Sesabela, fanahin'ny reine de la côte, fanahin'ny foay, torany Francis, je vous chasse au nom puissant de Jésus, je vous chasse au nom puissant de Jésus, dans les liens des arides au nom puissant de Jésus, tout votre blocage, tout votre attaque sans effet annihilé au nom de Jésus Christ vient de Nazareth. Alléluia. Ny fanahy, femme de toilette rehetra, ny reine de toilette rehetra, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, rava ny asanareo, rava ny fironganetanareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, programme rehetra omaninareo, programme rehetra omaninareo, dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, izay rehetra any amin'ny monde des eaux, au nom de Jésus, tout ce qu'ils ont préparé, tout ce qu'ils ont préparé, c'est l'année au nom puissant de Jésus, c'est l'année au nom puissant de Jésus, tout ce qu'ils ont préparé, Harabashekarababababos. Tout ce qu'ils ont préparé, Seigneur Jésus, détruise-les, Papa, détruise-les, Papa, détruise-les, Papa, détruise-les, Papa, détruise-les au nom de Jésus. Tout ce qu'ils ont préparé, tout ce qu'ils ont regardé dans les télévisions maintenant, je les brûle par les faits, je les brûle par les faits, je les brûle par les faits, les faits les brûlent là, les faits les brûlent là, les faits descendent au nom de Jésus. Jésus. Ny usine an'izy ireo Jesosy io, ny fabrication ataon'izy ireo Jesosy io, ny maquillage zay rehetra ataon'izy ireo Jesosy io, préparé izy ireo any monde des ténèbres puis ils ont envoyé sur la terre au nom de Jésus, je les détruis, je les détruis, je les détruis, je les détruis, je les détruis au nom puissant de Jésus. Harabasheka rabababababas herababababos harabosheka rababababa. Tout ce qu'ils ont préparé dans les manger, Papa, pour détruire nos âmes, au nom puissant de Jésus, les faits les brûlent, les faits les brûlent, les faits les brûlent, les faits les détruisent, les faits les détruisent, les faits, les faits, les faits, les faits de Saint-Esprit. Ton feu, Papa, les brûler, ton feu les brûler dans les mondes des eaux, tout ce qu'ils ont préparé, tout ce qu'ils ont préparé, brûlez par ton feu, Papa, brûlez par les feux, les usines de modèles, les usines, Papa, usines qu'ils ont préparé les maquillages, les modèles, les parfums, détruisent-les, Papa, détruisent, Papa, qu'ils ont préparé, partir de les semences, partir des semences qu'ils ont fabriqué ça. Au nom de Jésus, brûlez, brûlez, brûlez par ton feu, Papa, brûlez par les feux, brûlez par les feux, brûlez par les feux, leur télévision, leurs écoles, brûlez le nom de Jésus, brûlez le nom de Jésus, brûlez le nom de Jésus, brûlez par ton feu. Alléluia. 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 Jesosy malala, zay rehetra réunion izy ireo amin'izao fotoana izao, réunion ka mijery ny fiainanay, mijery ny caméra, mijery amin'ny caméra, mijery anay Jesosy, ny masony izy ireo, doro amin'ny afonao Jesosy, doro amin'ny afonao, doro amin'ny afonao, doro amin'ny afonao. Ils sont en action maintenant. Il y a les faits les brûlent, les faits les brûlent, les faits les détruisent, les faits, les faits, les faits, les faits, les faits de Saint-Esprit, brûlez, Baba, brûlez, Baba, par ton feu, la puissance de ton feu, la puissance de ton feu, et les vents de ton esprit, et les jetons les descendus dans le puissant de Jésus, qu'ils ont volé sur l'air, maintenant qu'ils ont volé sur l'air, les feux de Saint-Esprit, les brûlent, les brûlent, les sangs de l'agneau, les paralyse, les paralyse, les paralyse, au nom puissant de Jésus, qu'ils ont soulevé, viens dans l'eau, qu'ils ont, viens dans l'eau, pour soulever, viens dans l'eau. Ils sont allés maintenant pour faire l'action, pour faire l'émission. J'envoie les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux. Ils sont partout dans le monde. J'envoie les feux, j'envoie les feux. Alléluia. Les feux de Saint-Esprit. Arabaskarababa. Naiza naiza alehany izy ireo amin'izao fotoana izao en action, Seigneur Jésus. Ny afonao mantorana izy ireo. Ary ny asan'izy ireo Jesosy eo dia ho foananao. Ny asan'izy ireo Jesosy malala dia tsy hanan-kery satria ny ranao andravaravana izany. Lay ranao masina, lay ranao afo, lay ranao mandoro, lay ranao mandoro, mandoro izy ireo. Ny manidina eny amin'ny habakabaka rehetra, toro amin'ny ranao, toro amin'ny ranao, toro amin'ny ranao. Les reines du ciel, harabaseka rababa. Tout ce qui est les reines du ciel tombe au nom puissant de Jésus. Tombe par ton feu, Papa. Tombe par ton feu, Papa. Et brille par ton feu, Papa. Brille par ton feu, Papa. Ils ont sur les nuages. Ils ont sur les nuages. Ils volaient sur les nuages. Les reines du ciel. Ils sont en train de mentir des gens. Ils ont pris les visages des saintes Vierges Marie. Les brûlent au nom de Jésus. Brûlent au nom de Jésus. Brûlez nom de Jésus. Brûlez par les feux. Brûlez par les feux. Les reines du ciel. Il n'a pas les reines. Les rois, c'est Jésus-Christ. Les rois, c'est Jésus-Christ. Alléluia. Leur pouvoir, leur puissance sans effet. Sans effet au nom de Jésus. La puissance de Jésus au-dessus de tout. Ta puissance, papa, les détruit, les frappe au nom puissant de Jésus. Je renverse les trônes, je renverse les trônes, je renverse les trônes au nom puissant de Jésus qui sont en train de détruire l'atmosphère sur terre. Au nom de Jésus, les faits, les sangs de l'agneau, les sangs de l'agneau, les annule, les renverse, les détruisent, les sangs de l'agneau, les paralyse leur pouvoir sans effet aujourd'hui, sans effet maintenant, leur pouvoir, l'atmosphère qu'ils ont polluée, au nom de Jésus, au nom de Jésus, les sangs de l'agneau, les sangs de l'agneau, les enlève, les enlève. Harabasekarababa. Les sangs de Jésus, les sangs de Jésus, au deuxième ciel, premier ciel, les sangs, les sangs, les sangs, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus devenu fait, qui n'a pas l'action aujourd'hui. Il ne peut pas finir quelque chose aujourd'hui. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Ainsi dit l'Éternel, sans effet leur pouvoir, sans effet leur puissance, au nom puissant de Jésus. Alléluia. Jésus. Androaka antsika ny fanahy famosaviana. Ny fanahy famosaviana rehetra izay ao anatiny mandeha amin'izao fotoana izao. Maniditsidina n'aiza n'aiza aleny amin'izao fotoana izao, na avy aiza izy na avy aiza ny aviany. Ny afo ny Fanahy Masina andorana izy ireo amin'izao fotoana izao. Ny afo ny Fanahy Masina andorana izy ireo. Ny afo ny Fanahy Masina andorana izy ireo. Ny afonao Jesosy, ilay afo mandoro, ilay afo mandevona, ilay afo mandrava. Ny fanahy famosaviana rehetra izay ao anatiny manafoka miasa amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy ô. Miafokafona amin'izao trano izao, miafokafona amin'izao immeuble izao. Ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro Jesosy malala. Na any amin'ny plafond, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina. Rabaskera baseka rababababas. Ilay afo mandoro, andevona ny asanareo, andevona ny tenanareo, andevona anareo. Ny rano Jesosy manapotika ny avion-nareo, manapotika ny avion-nareo. Ny rano Jesosy Kristy no velona avy Nazareta. Hariabaskera baba, hariabaseka rababa. Détruisez-les papa, détruisez-les papa, détruisez Seigneur Jésus, détruisez-les papa. Harabas. Herabosekarababa. Détruise par ton sang, papa. Détruise par ton sang, papa. Détruise par ton sang leur pouvoir, leur puissance. Il n'y en a pas la puissance. Il n'y en a pas la puissance. Il n'y en a pas la puissance. Votre puissance est annulée. Votre puissance sans effet. Les faits, les faits, les faits, les faits. La puissance des faits. Les brûler, les brûler. Arrache, papa, leur pouvoir. Arrache leur puissance, papa. Dans les lieux des arides, au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo velona avy Nazareta, rava ny fanafodinareo, rava ny asanareo, rava ny ozona rehetra, rava ny teny rehetra aloaky ny vavanareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo velona avy Nazareta. Na avy aiza ny toerana avianareo ka manafoka ahy, manafoka an'izao toerana izao, rano Jesosy mandoro anareo, rano Jesosy mandoro anareo, rano Jesosy mandoro anareo, rano Jesosy mandrava ny asanareo, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy mandoro, mandoro izay rehetra ampiasainareo hanidinanareo ny kifafa, izay rehetra ampiasainareo, ny rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, rano Jesosy mandoro, mandoro ny asanareo, mandoro ny fongaretanareo, mandoro amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia, haleloia. Ny maso rehetra mijery antsika amin'izao fotoana izao, na aiza na aiza misy azy, ka mahita antsika, mijery antsika, manodidina antsika, ny ran'i Jesosy andoro, ran'i Jesosy andoro ny mason'izy ireo, ran'i Jesosy andoro ny mason'izy ireo, ran'i Jesosy andoro ny mason'izy ireo. Rabaseka rabababa seka rabababa. Ny masontsika dia saran'ny lelafo, satria ny mason'i Jesosy dia lelafo, lelafo mandoro. Rabaske rabababa. Haleloia. Ka raha mijery antsika izy ireo dia afo no hitany. Tsy hahita ny masony izy ireo. Jesosy malala ô, ny maso rehetra mijery anay, ny maso mistika rehetra, ny ranao Jesosy mandoro, ranao Jesosy mandoro ny mason'izy ireo, ranao manjavo mampanjavona Jesosy ny mason'izy ireo, tahaka ny tamin'ny andron'i Elisa izay nampanjavona, haleloia, nampahita an'ilay lehilahy ny rany, nahita ny masony, rehefa ianao mampahita dia mahita, rehefa ianao mampanjavona dia manjavona, koa ankehitriny Jesosy ampanjavony ny mason'izy ireo, ampanjavony ny mason'izy ireo, ka tsy hahita ahy, tsy hahita anay, amin'ny toerana misy anay, ny afonao, ny ranao, mandoro ny mason'izy ireo, mandoro ny mason'izy ireo, Jésus, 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 Jésus. Brûlez papa leurs yeux, brûlez pas ton feu, brûlez pas ton feu, leurs pieds, leurs mains, brûlez, brûlez au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Jésus. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika. Alléluia. Andrava ny asan'ny franc-maçonnerie, Illuminati, occultisme, qu'ils ont nous regardé. Qu'ils ont préparé quelque chose. Ny zavatra rehetra izay omany izy ireo. Dia efa Jesosy handravana izany. Jesosy handrodana izany. Jesosy hitratrehitra izay rehetra fitaovana ampiasain'izy ireo. Na amin'ny alalan'ny niniana ampiasain'izy ireo. Na amin'ny alalan'ny fitaovana ampiasain'izy ireo fanjaitra izany. Niniana ampiasain'izy ireo. Na vilany na botay. Niniana ampiasain'izy ireo. Na calebasse. Niniana ampiasain'izy ireo. Fitaratra, camera, television, ny ràn'i Jesosy handoro azy amin'izao fotoana izao, ny ràn'i Jesosy hanapotika an'izany fitaovana rehetra izany, ny rànao Jesosy ô, miditra any amin'ny toerana misy an'izy ireo, tahaka nafian'izy ireo anay Jesosy dia ny rànao handravarava, ny rànao handravarava, n'iza n'iza maniraka an'izy ireo Jesosy ô, handavo anay, hanapotika ny fiainanay, efa ravana amin'ny rànao, ravana amin'ny rànao, rànao mandoro, rànao mandoro, mandoro ny fitaovana, mandoro ny camera, mandoro ny fitaratra, mandoro Jesosy ô, doro amin'ny ranao, ny teny rehetra tenen'izy ireo, ny pouvoir an'izy ireo, ny herin'izy ireo, Jesosy ô, efa tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy, tononiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta, tsy manana hery, tsy manana fahefana amiko sy ny ankohonako, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, niniana ny ampiasain'izy ireo, magie rouge, magie blanc, magie noire, Dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro an'izany magie izany, ran'i Jesosy mandoro an'izany fanafody izany, ran'i Jesosy dia mahery, ran'i Jesosy dia afo, afo mandoro, afo mandevona, levona ny fanafodin'izy ireo, levona ny fanafodin'izy ireo, levona amin'ny afon'ny Fanahy Masina, levona amin'ny anaran'i Jesosy, satria ny afon'i Jesosy, afo mandoro, afo mandevona. Levonina amin'ny afon'ny Fanahy Masina, levonina amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny fanafody ampiasain'izy ireo, ny fanafody, ny fitaovana rehetra ampiasain'izy ireo, n'inon'inona izany Jesosy ô, levona amin'ny afonao, levona amin'ny afonao, n'inon'inona ny grady misy an'izy ireo, ny hery misy an'izy ireo, ny roan'izy ireo, ny ranan'izy ireo, arodana amin'ny anaran'i Jesosy, arodana amin'ny anaran'i Jesosy, je renverse leur trône, je renverse nos puissants, je renverse nos puissants de Jésus. Haleloia. Haleloia. Jésus. Jésus. Haleloia. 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 Amin'izao fotoana izao tsika ny devoly rehetra manarakaraka antsika avy any amin'ny ankohonantsika, ny devoly rehetra na iniana ampiasaina amin'ny ankohonantsika eo, tsy ho fantatsika ny lien rehetra. Ny fifandraisana tany amin'ny ankohonan'ny raintsika, renintsika tany aloha tany, niniana fifanekena nataon'izy ireo tany aloha tany, mety ny hanao fanekena amin'ny amin'ny devoly, amin'ny ombiasa, niniana nataon'izy ireo dia efa foano izany, ny ranao dia ny ran'i Jesosy, tsy ananan'izy ireo fahefana ianao, tapaho ny ozona rehetra, tapaho ny ozona rehetra avy amin'ny ankohonanao, ravao, tapaho fa tsy ananan'izy ireo fahefana ianao fa zanakan'i Jesosy. Jesosy malala ô, ny devoly ny contrôle, ny devoly rehetra avy amin'ny ankohonako, niniana Jesosy ny zavatra nataon'izy ireo tany aloha tany, niniana Jesosy ny zavatra nifanarahana tany amin'ny ankohonan'ny raiko, ankohonan'ny reniko Jesosy ô, androany Jesosy dia ho ravanao izany, androany Jesosy esorinao, esorinao ny rà rehetra tsy avy aminao, esorinao ny rà rehetra tsy avy aminao Jesosy ô, rabashekarabababa, esorinao ny rà rehetra tsy avy aminao Jesosy ô, ngodo, ngodo, ka izany no anarahan'izy ireo ahy. Zany nijerevan'izy ireo ahy Jesosy ô, dia tapaho zany Jesosy ô, ngo Jesosy ô, tapaka ny ozona rehetra, tapaka ny fifandraisana rehetra, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Ny devoly rehetra manarakaraka ahy tsy manana fahefana amiko, tsisy anareo tsony momba ahy, tsisy anareo tsony momba ahy, avahana amin'ny anaran'i Jesosy, avahana amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka ny fifandraisana, tapaka ny ozona. Haleloia. Alléluia. Oh, merci Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina fa eto ianao. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy rehetra maka endrika biby rehetra. Ho ao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ho hitanao intsony izany amin'ny nofy. Araka ny tenin'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely hoe ilay ilay Egyptiana izay hitanareo ankehitriny izy dia tsy hitanareo intsony mandrakizay. Haleloia. Ny biby rehetra manafitafoka anao anatin'ny nofy, ny biby rehetra te hanimba ny ara-panahinao, izay misakasakana ny destination-nao. Haleloia. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaky ny helo eny place misy anareo, ny devoly avy any amin'ny enfer rehetra, maka endrika biby rehetra, ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Jesus. Jesosy malala ô. Ny devoly rehetra maka endrika biby Jesosy ô, alika, saka, na izy inona Jesosy na olona io maka endrika biby Jesosy ô. Je les chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Tous les animaux, les chiens, les chats, tous les animaux, les serpents, les dragons, les boas, les léopards, au nom de Jésus, je vous chasse et je la chaîne par la puissance de Jésus-Christ. Enchaîne les papas, enchaîne, enchaîne tous les animaux, tous les démons qui prennent les formes des animaux. Enchaîne les tortues, enchaîne les babas, enchaîne, enchaîne, enchaîne au nom puissant de Jésus. Je l'enchaîne, je l'enchaîne et je la jette dans les lieux des arides. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Les esprits des porcs, les esprits des chats, les esprits des chiens, les esprits des tortues qui bloquent ma vie, qui me suivent jour et nuit. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, sortez-vous dans mon âme, sortez dans mon esprit, sortez dans mon corps, sortez au nom puissant de Jésus, sortez au nom puissant de Jésus. Je les chasse, je les chasse, je les chasse, au nom puissant de Jésus, dans les lieux des arides, tous les démons qui viennent de l'enfer, tous les démons qui viennent de l'enfer, enchaîne-les, Baba, enchaîne-les, Baba, par la puissance de Jésus, et ton épée les frappe, ton épée les frappe, ton épée les frappe au nom puissant de Jésus. Et va dans les lieux des arides. Va dans les lieux des arides au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Androaka antsika ny fanahy manambady. Alléluia. L'esprit des femmes de nuit, hommes de nuit. Chassez-les au nom puissant de Jésus. Dis-le que je supplie votre esclave. Toi, c'est les filles de Dieu. Toi, c'est enfant de Dieu. Alléluia. Zanaka an'i Jesosy ianao. Zany ianao novidiny tamin'ny rano. Novidiny tamin'ny rano ianao, tsy ananan'izy ireo fahefana mihitsy. Non. Alléluia. Jesosy malala. Za dia nanolo-tena ho anao Jesosy. Za dia nivoady eo anatrehanao Jesosy. Jesosy nanaiky anao nanolorako tena anao dia nanara-dia anao aho Jesosy. Efa nanolo-tena anao dia nanaraka izay teninao Jesosy. Nanaraka Jesosy. Ka ny fanahy manambady izay manafika ahy Jesosy. Ny fanahy manambady rehetra Jesosy izay manafika ny zanakao Jesosy malala. Na iza na iza io, na olona io, na ange déchu io, na démon io, na olona maka endrika biby io Jesosy malala. Haleloia. Jesosy androany dia misaraka aminay izany. Androany izany Jesosy dia rava. Androany izany dia potika amin'ny ranao. Potika amin'ny ranao. Potika amin'ny ranao. Ils ont entendu ça, Seigneur Jésus. Alléluia. Potika amin'ny ranao Jesosy ô. Raha manantonantona anay izy ireo dia ny ranao mandoro an'izy ireo. Ny ranao mandoro an'izy ireo. Ny varavarana misokatra rehetra dia hikatona Jesosy malala ô. Ka doro amin'ny ranao Jesosy ô. Dorana amin'ny ranao ny herin'ny fanahy manambady rehetra dia tsy manan-kery aminay. Ny zanaka noforon'izy ireo tamin'ny alalanay, tamin'ny alalan'ny semansinay Jesosy ô. Efa dorana amin'ny ranao, ravana amin'ny rano Jesosy. Ny zanaka rehetra manarakaraka anay, ny zaza rehetra noforon'izy ireo amin'ny alalan'ny ranonananay dia efa dorana amin'ny rano Jesosy. Rava amin'ny rano Jesosy. Rava amin'ny rano Jesosy, rava amin'ny rano Jesosy, ny afo ny Fanahy Masina mandoro, satria izay dia tsy natao hanambady fanahy, amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka ny fifandraisana, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Ny bague de mariage, ny robe de mariage, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny afon'i Jesosy, ilay afo mandoro, mandevona ny bague, mandevona ny robe, mandevona amin'ny anaran'i Jesosy. Ny taratasy nosoratan'izy ireo rehetra any amin'ny monde des ténèbres, au nom de Jésus. Brûlez par les feux, brûlez par les feux. Et je les jette dans les lieux des arrêts dans le nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Tu es racheté par le sang de Jésus. Nous sommes rachetés par le sang de Jésus. Nous sommes rachetés par le sang de l'agneau. Voavidin'ny ran'i Jesosy izay. Voavidin'ny ran'i Jesosy izay. Arabaseka rabababababa. Alléluia. Voavidin'ny ranao izay Jesosy ô, tsy hananan'ny devoly fahefana. Voavidin'ny ranao izay Jesosy ô. Arabaseka rabakadebadadadadadada. Haleloia! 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 Merci Saint Esprit. Roaho ny fanahy avy any anaty ala rehetra. Esprit de forêt. Alléluia. Il y a la puissance de l'esprit de forêt. Amen. Kapoakapaho amin'ny sabatra maherin'i Jesosy. Ny biby rehetra avy any anatin'ny ala. Ny démon rehetra avy any anaty ala. Ary hananao fahefana ny rano, hananao fahefana ny hazo, hananao fahefana ny masoandro, hananao fahefana izany satria nomen'i Jesosy fahefana izao sy ianao. Haleloia. Ny tany rehetra ampiasain'izy ireo. Inona mahatonga ny ombiasy? Raha misy olona mandeha amin'iny tany iny, dia hoy izy hoe raofo izy ny tanana, raofo izy ny tongotry ny dia tongotry ny iny. Haleloia. Je vous dis les secrets. Oh merci Saint-Esprit. Mandeha le olona dia alaivo izy le tany hoy izy le ombiasa. Iny dia anaovany fanafody iny tany dia tongotrinao iny dia amin'iny izy no mahatonga le aretina. Parce qu'ils ont la puissance, ils ont dit la terre et la terre ils ont accepté, les sables accepté. Quand ils ont parlé avec les raha miteny izy ireo amin'ny hazo dia ny hazo dia manaiky an'izy ireo. Raha miteny izy ireo amin'ny rano dia ny rano manaiky an'izy ireo. Raha miteny izy ireo amin'ny afo, ny afo manaiky an'izy ireo satria misy hery izy ireo. Ka antsika ambonin'izany ny hery izay ananantsika. Haleloia. Ambonin'izany ny hery ananantsika. Haleloia. Ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Non, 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 ils ont pas la puissance. Haleloia. Notre Jésus est puissant. Rabaseka rababababos. Haleloia. Haleloia Jesosy malala ô, reharehanay Ianao Jesosy malala ô, ny fanahy rehetra avy any anaty ala Jesosy ô, haleloia, ny démon rehetra avy any anaty ala, ny démon géant rehetra, haleloia, il n'a pas puissant, il n'est pas puissant papa, tu es puissant au dessus de tout, tu es des armées, tu es de l'Éternel, tu es puissant, oh notre Jésus est puissant, notre Jésus est puissant, mahery Jesosinay, mahery Jesosinay, nampandresy ny zanak'Israely, mampandresy anay ihany koa, Jesosy malala ô, ny démon rehetra avy any anatin'ny ala, ny hery avy any anaty ala rehetra, mi-bloque ny fiainanay, mi-bloque ny bonheur-nay, mi-bloque ny fiainanay, amin'ny anaran'i Jesosy, ny sabatra ao hanapatapaka an'izy ireo, hanapatapaka an'izy ireo, ny sabatra maherinao Jesosy malala ô, hanapatapaka ny herin'izy ireo, tsisy hery izy ireo, ny herin'ny pouvoir-nao, ny herin'ny puissance-nao Jesosy hidina handevona an'izy ireo, handevona an'izy ireo, hanapotika an'izy ireo amin'ny anaran'i Jesosy. Harabasekariabababababa, herabosekarababo, notre Dieu puissant, Dieu de l'Éternel, Dieu des armées, Dieu de l'Éternel, l'honneur à lui, la puissance à lui, l'honneur à lui. Oh Jésus, détruise, détruise, détruise tout ce que les esprits qui viennent dans la forêt, papa. Alléluia. Et maintenant, Alléluia, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta no ijoroako itenenako hoe Jesosy ô, ka niniana ampiasain'izy ireo Jesosy ô, amin'ny natiora rehetra noforonao, amin'ny hazo rehetra noforonao, ny amin'ny rano, Ianao namorona, nampisy ny rano Jesosy ô, he rabazeka rabababa. Ianao namorona ny rano, Ianao nampisy ny ala, Ianao nampisy Jesosy ny tany, ny fasika, Ianao namorona izao rehetra izao Jesosy ô. Ka izay zanakao dia nomenao fahefana handidy sy hanapaka ny amin'izay rehetra ampiasain'izy ireo, ny hazo, ny rano, ny afo, masoandro, kintana, amin'ny anaran'i Jesosy, ananako fahefana tsy manan-kery amiko, n'inon'inona irahanareo hanozona ahy, izay rehetra ampiasainareo, Jesosy ô, tsy hanam-pahefana amiko izany, tsy hanam-pahefana amiko izany, haleloia, satria fantan'izy ireo fa noforoninao aho, satria fantan'ireo zavaboary noharinao ireo fa noforoninao aho Jesosy ô, ka n'inon'inona notenenin'izy ireo, na fasika izany, Jesosy ô, tsy hanan-kery, tsy hanan-kery amiko, ny Jesosy malala, ny hazo izany, tsy hanan-kery amiko, ny rano, tsy hanan-kery amiko, satria zanakao aho Jesosy ô, noforoninao aho Jesosy ô, haleloia. Alléluia. Ainsi par l'Éternel des armées. Alléluia. Alléluia. Izay rehetra noharinao Jesosy ô, dia hanaiky anay satria nomena fahefana izay. Nomenao fahefana izay Jesosy hanapaka sy handidy amin'izy ireo Jesosy ô. Tsy izy ireo mihitsy no mandidy sy manapaka. Tsy izy ireo mihitsy no mandidy sy manapaka Jesosy ô, fa izay nomenao fahefana. Ka amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, izay rehetra irahin'izy ireo, na ampiasain'izy ireo Jesosy ô, dia tsy hanan-kery amiko izany, tsy hanan-kery amiko izany. Haleloia, haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Amin'izao fotoana izao, alaivo daholo izay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainanao. Izay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainanao an. Haleloia. Tu as le droit. Manana fahefana ianao. Alaiko izay rehetra nalainareo amin'ny fiainako. Tatatatatatatata alaiko izay rehetra nalainareo amin'ny fiainako. Niniana nalain'izy ireo amin'ny fiainanao. Tu es enfant de Dieu. Zanan'i Jesosy ianao. Haleloia. Na aiza na aiza nametrahan'izy ireo an'izany, alaivo amin'ny anaran'i Jesosy. Appelle Jésus. Jésus sauve nous. Jésus sauve mon âme. Satria ny ao amin'ny âme-ntsika. Haleloia. Io ny fatoran'izy ireo. Misy ny étoile antsika, ny bonheur antsika, ny momba antsika rehetra, ny mariage ntsika, ny vola antsika, ao no bloquer-n'izy ireo. Haleloia. Jesosy malala ô, Dada malala ô, Tompo malala ô, na aiza na aiza Jesosy ô namatoran'izy ireo ny bonheur anay, Alléluia, ny ny bonheur, ny mariage, ny finance, Jesosy androany zany dia hiverina aminay, androany zay dia alainay Jesosy ô, alainay Jesosy izay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainako, alaiko izany Jesosy ô. Tsy ananan'izy ireo fahefana mihitsy satria zanakao aho Jesosy malala ô. Haleloia. Ny vie de prière-ko, ny vie de jeûne-ko, ny fiainam-bavako, ny fifadian-kanina, ny fananako hery mifady hanina Jesosy ô, tsisy ananan'izy ireo fahefana. Non, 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 tsy ananan'izy ireo fahefana Jesosy. J'ai récupéré partout ils ont pris. J'ai récupéré au nom de Jésus. J'ai récupéré au nom de Jésus. Haleloia n'aiza n'aiza nanisianareo an'izany amin'ity andro androany ity dia miverina aty amiko izany amin'ity andro androany ity miverina aty amiko tsy andevonareo intsony aho efa andevon'i Jesosy aho efa nanaiky an'i Jesosy aho efa mpiasan'i Jesosy aho fa tsy anananareo fahefana ny momba rehetra miverina aty amiko amin'ny anaran'i Jesosy miverina aty amiko amin'ny anaran'i Jesosy miverina aty amiko ny don spirituel rehetra Verina aty amiko ny don spirituel rehetra nomen'i Jesosy ahy. Verina aty amiko amin'ny anaran'i Jesosy. Personne ne peut empêcher au nom de Jésus. Alléluia. Na iza na iza zany, na any anaty rano, na any anaty fasana, na any anaty ala, na any an-tendrombohitra, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, na any anaty hazo, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy. Alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, na nafatrinareo anatina zavatra ary n'aiza n'aiza, na any anaty vilany, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, na any amin'ny botay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Jesosy mihitsy hidina haka an'izany ary hamerina an'izany aminay. Haleloia, haleloia, haleloia. Misaotra Jesosy. Haleloia. Oh, misaotra Fanahy Masina fa teto ianao. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka amin'i Jesosy eo. Ka atao amin'i Jesosy ilay vokatry ny Fanahy Masina satria ireny ravan'ny ravan'ny devoly. Ireny daholo ravan'ny devoly mahatonga antsika tsy mandeha araka ilay vokatry ny Fanahy Masina. Satria fantany izy ireo fa rehefa antsika mandeha araka ny vokatry ny Fanahy Masina io dia faly Jesosy. Tia mahatanteraka ilay teniny. Jesosy malala ô. Jesosy ô. Omeo anay ilay vokatry ny Fanahy Masina Jesosy. Andehananay an'io vokatry ny Fanahy Masina. Jesosy ô, avereno aminay ilay vokatry ny Fanahy Masina sivy. Avereno aminay Dada malala ô. Verina aminay ilay vokatry ny Fanahy sivy. Verina aty amiko amin'ny anaran'i Jesosy. Verina aty amiko amin'ny anaran'i Jesosy. Apetraho amin'ny fonao ny tananao. Apetraho amin'ny fonao ny tananao. Jesosy ô, miditra ato anatin'ny foko ny fitiavana, ny fiadanana, fahalemem-panahy, fahamoram-panahy, fanaovan-tsoa. Izay rehetra Jesosy ô, vokatry ny Fanahy Masina sivy, miverina aty amiko, miditra ato anatin'ny foko, miditra amin'ny fisainako, mameno ny tenako manontolo ary handeha araka ny vokatry ny Fanahy Masina izay manomboka izao. Ameno anay izany Jesosy ô. Ameno anay izany Jesosy malala ô. Ameno anay Ianao. Ameno ilay vokatry ny Fanahy Masina sivy. Jesosy ô. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Angatao ny tanan'i Jesosy hametraka ny tanany eo ambonin'ny lohanao. Mba ho anisan'ny ametrahany tanana ianao eo amin'ny lohany, eo amin'ny lohanao, amin'io lohanao io. Haleloia. Jesosy malala ô, mangataka ny tananao aho Jesosy ametraka Jesosy eo ambony lohako. Ny tananao Jesosy apetraho ambony lohako. Tananao Jesosy apetraho ambony lohako Jesosy. Tananao Jesosy apetraho ambony lohako Dada malala ô. Arias Karamosh Kariamamo apetraho amin'ny tanany ny tananao Jesosy ambony lohanay tsirairay avy izay manatrika eto. Ambonin'ny lohanay ny tananao Jesosy. Ametraho tanana izay Jesosy ny tananao no apetraho ambony lohanay. Tanan'i Jesosy. Tanan'i Jesosy dia mitondra hery. Tanan'i Jesosy dia mitondra hery ho anao. Mitondra hery ho anao. Mitondra hery ho anao. Mitondra hery ho antsika ny tanan'i Jesosy. Jesosy ilay tananao misy olatra Jesosy. Hitondra hery ho anay. Hitondra hery ho anay. Hery vaovao. Hery vaovao. Hery vaovao. Hery vaovao. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra amin'ny tananao Jesosy. Arabashikarababa. Tananao Jesosy. Hatrany amin'ny tananao mahery Jesosy. Raha ny tena mifantoka ianao dia mahazo hery ianao. Nahazo hery ianao ny amin'ny tanan'i Jesosy izay napetrany. Izay mangetaheta ihany no fenoin'i Jesosy. Ariabaskerabos, Jésus, Jésus. Misaotra ny hery nomenao Jesosy. Misaotra ny hery nomenao. Misaotra ny hery nomenao. Misaotra Jesosy. Misaotra ny hery nomenao Jesosy. Nananatrika anay ianao. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Blessings on me. I know I'm Misaotra antsika an'i Jesosy a. and He's close there. Faran'izay amin'izay a. And I don't have, Fa tsy very maina izay rehetra nataontsika, sacrifice ataontsika isaky ny hariva eto. Ah, Tsy very maina zany. Non, tsy very maina. Misy ny tenin'Andriamanitra hoe tsy foana akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny Tompo. Tsy foana zany. Alléluia. Ao anatin'izany no mampitombo antsika. Alléluia. Haiditra antsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Izaho aloha tsy manana teny, tsy omen'ny Fanahy Masina teny mihitsy izaho fa zavatra tsapako tenenin'ny Fanahy Masina teo zany a. Tenin'Andriamanitra dia vavaka. Tenin'Andriamanitra dia vavaka. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Dia izay itarihany antsika eto izany no arahintsika. Hijerintsika ny tantaran'i Jesosy. Matio toko fahefatra. Ny raha mamaky tsika ny Matio toko fahatelo dia hitantsika fa Jesosy no atao batisa fa iny efa fantatsika. Matio toko fahatelo andininy faha-13. Matio toko fahefatra izany raisintsika ny nakan'ny devoly fanahy an'i Jesosy. Vavaka antsika. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra, misaotra Anao. Mankasitraka Anao Jesosy ô satria mbola nomenao fahafahana izay Jesosy hiaraka eto a. Ary misaotra Jesosy ny asanao teto. Tamin'ny fahavalonay izay nalavinao narodanao Jesosy ô. Mankasitraka Jesosy satria isaky ny andro izay itsangananay ka mandavo ny fahavalonay dia misokatra ny varavarana, misokatra ny lalana ahafahanay tonga any amin'ny destination itondranao anay Jesosy. Tompo ô, misaotra Jesosy. Misaotra ihany koa ny fanafahanao anay. Satria ao anatin'izay miady dia misy fanafahana ho anafahanao anay. Mankasitraka Jesosy. Raha hitondra ny teninao eto aho Jesosy aho dia mpanetrao tena. Aoka tsy izao ho hita fa ianao. Aoka ny lelako Jesosy aho dia ianao no nampiteny ahy. Ianao efa nanositra ahy Jesosy amin'io lelako io dia tsy hiteny foana aho raha tsy ianao no miteny Jesosy. Araka ny fitarihan'ny Fanahinao Masina Dada malala o. Avia Fanahy Masina o, aoka Ianao no hiasa eto. Izaho apetreo ambany dia ambany ny nofoko fa Ianao no hisandratra. Kasiho ihany koa ny mpihaino tsirairay avy mba tsy ho fo vato Jesosy o fa handray ny teninao. Ka mpihatra izany andro aman'alina. Misaotra Jesosy ô, voninahitra anao rery ihany. Amen, amen, amen. Matio toko fahefatra. Ndiny voalohany ny anaran'i Jesosy ary Jesosy dia nentin'ny Fanahy nankany an'efitra mba halain-devoly fanahy. Ary nifadiana 40 andro sy 40 alina izy. Koa nony afaka izany dia noana. Dia nanatona ny mpaka fanahy ka nanao taminy hoe, Raha zanak'Andriamanitra ianao, dia teneno ho tonga mofo ireto vato ireto. Fa izy kosa namaly ka nanao hoe, Voasoratra hoe, Tsy mofo ihany no iveloman'ny olona, fa ny teny rehetra izay aloaky ny vavan'Andriamanitra. Ary ny devoly nitondra azy nankany an-tanàna masina ka nampitoetra azy teo an-tampon'ny tempoly, dia nanao taminy hoe, Raha zanak'Andriamanitra ianao, mianjera any ambany any, fa voasoratra hoe, Izy handidy ny anjeliny aminao, ary eny an-tanany hitondran'ireo anao, fandrao tafintohina amin'ny vato ny tongotrao. Amen. Eto dia fantatsika tsara ny tantaran'i Jesosy, mahalala an'io daholo. Fa ny tian'i Jesosy ho tenenina amintsika dia ilay lalana nandehanan'i Jesosy. Satria ny lalan'i Jesosy no arahantsika. Lalan'i Jesosy no arahantsika rehetra rehetra satria izy no lohan'ny fiangonana. Jesosy no lohan'ny fiangonana, tsika dia taritina, mpanaraka. Dia tahaka an'izay Jesosy nitondra ny mpianatra. Nampianatra ny mpianatra izy, nitondra ny mpianatra izy. Amen. Mandritra ny izy tety ambonin'ny tany. Dia nifady hanina 40 andro sy 40 alina Jesosy rehefa vita ny batisany. Nentin'ny Fanahy nakany. Aleloia. Eto izany Jesosy. Eto Jesosy alohany izy hanao ny ministerany. Alohany Jesosy handray ny asany, izy Jesosy, izy Andriamanitra, dia nifady hanina 40 andro. Haleloia. Hitantsika ihany koa tantaran'i Mosesy dia tahaka an'izay. 40 andro izy tany an-tendrombohitra. Nefa Mosesy olombelona tahaka antsika. Amen. Ka eto izany dia manambara le asa, le asan'Andriamanitra izay ataontsika io izany tsy ataotao foana. Tsy mandeha fotsiny amin'izao hoe tonga dia handeha hanao le asa. Fa tsy maintsy misy ao fitokanana. Teto Jesosy dia nitokana any an'efitra, any an'efitra nitokana 40 andro sy 40 alina mba ho izy alain'ny devoly fanahy. Aza mieritreritra antsika hoe rehefa mifady hanina dia hoe tsisy fakam-panahy. Fa amin'iny ilay devoly no manafika satria tsy faly izy fa fantany ny zavatra ministera ataonao rehefa avy eo dia misakana an'izay izy. Haleloia. Jesosy Andriamanitra nefa ny devoly naka fanahy azy vao maika isika tsy maintsy mandalo an'izay tsika. Dia tsarovy fa any an'efitra nitokanan'i Jesosy. Tany maina, tany foana, tsisy n'inona. Izy irery tany. Alléluia. Any an'efitra zany mety hitantsika fa le menarana tonga namitaka reto haka fanahy azy. Any mety misy biby. Any mety nangatsiaka izy tany tamin'izany fotoana izany angamba ny fisaronana mety hisy any ny lamba fa tsy fantatra tsy fantatsika mety hatsiaka tamin'ny andro hatsiaka mety amin'ny andro mafana tsy fantatra. An? Tany an'efitra any amin'ny fasika any désert mety vatovato tany Jesosy nitokana. Amen. Eto dia mampianatra antsika ihany koa ny amin'le tahotra. Za sy ianao samy mianatra satria ny tenin'Andriamanitra rehefa tonga dia ho anà aloha dia ho an'ny hafa amin'izay ihany koa. Nenà aloha dia izay foana no teneniko. Satria za anarin'i Jesosy isan'andro na zary mbola mianatra, mbola mamindra, mbola miaraka mandra-pahatonga any an-danitra. Amen. Haleloia. Satria rehefa tonga ny Fanahy Masina voalohany indrindra dia mananatra antsika aloha izy, tsika vatantsika aloha teneniny voalohany vao ny hafa. Satria lasa fariseo sy sadoseo raha ohatra ka ny tsy hijery ny tenanao ianao. Amen. Dia nifady hanina 40 andro sy 40 alina Jesosy. Dia le devoly naka fanahy azy. Dia eto ihany koa mampianatra antsika tsy hatahotra. Mety any ny fotoana mety hoe ho any anaty ala ianao. Mety any ny fotoana mety hoe ohatra izao tonga ny fanenjehana ny kristiana. Mety ho any an'ala antsika hiafina. Eto dia mijery le miteny le kristiana virjina hendry za eto. Za tsy manavakavaka fa le olona vonona hitsena an'i Jesosy ahazaka an'izay fanenjehana zay. Mety ho any anaty ala dia mila tsy matahotra satria mety hisy biby, mety hisy bibilava. Ohatr'izay izany. Dia eto izany Jesosy nifady hanina tany an'efitra kodahoda tany. Tonga ny devoly naka fanahy azy. Naka fanahy azy. Dia inona izany satria noana Jesosy dia tonga ilay mpaka fanahy. Raha zanak'Andriamanitra ianao izy dia teneno tonga mofo ireto vato ireto. Fantatry ny devoly fa noana Jesosy. Fantatry ny satana zany ny momba antsika rehetra rehetra io fa misy point misy an point jereny anarahany maso antsika an. Fantany point faible antsika, mahalala baiboly tsara izy an satria izy teo akaikin'Andriamanitra. Tanan-kavana teo akaikin'Andriamanitra i Losifera. Ary mahafantatra tsara ny didin'Andriamanitra, ny fitsipikin'Andriamanitra fantany, dia avadikany izay zavatra izay. Satria izy te haka place hitovy amin'Andriamanitra foana ary manohitra an'Andriamanitra foana. Amen. Izay mahatonga any amin'ny fiangonana misy foana ny virjina hendry, misy ny virjina adala. Ka ny virjina adala zany dia le tsy manaraka an'le discipline. Fa tsika natao hanaraka ny fitsipoka ny didy n'Andriamanitra. Dia rehefa noana Jesosy eto dia tonga le mpaka fanahy. Hoe raha zanak'Andriamanitra ianao dia ataovy tonga mofo ireto vato ireto. Hain'Andriamanitra mahatonga an'io vato ho tonga mofo. Hain'Andriamanitra na maniraka ohatra hoe ny goaika mitondra mofo ho an'i Jesosy. Azony atao tsara maniraka ny anjeliny. Fa tsy maintsy lalovan'i Jesosy io lalana io. Na Jesosy ary nandalo mangirifiry, zay mila mila fantatsika zany zavatra zay hoe mila tsika mahazaka maharary, mila tsika mahazaka fahafaham-baraka, mila tsika mahazaka an'izany retraretra zany n'inon'inona lalovanao, ny ady natrehinao satria Jesosy nandalo an'izany ihany koa nefa Izy Andriamanitra. Satria mieritreritra fitahiana foana manko rehefa kristiana dia hoe fitahiana, fitahiana, fitahiana. Fa Jesosy dia nandalo, naharary, nangirifiry teto. Nandritra ny nipetrahany tety ambony tany. Hianatra manko tsika le fiainan'i Jesosy, nahoana ny fiainan'i Jesosy teto. Hijery tsika ny fiainany tety ambony tany. Dia tsy nanaiky izy, tsy nanao an'izay zavatra izay satria tsy ny devoly mihitsy hibaiko azy fa Andriamanitra. Na olona hibaiko azy fa Andriamanitra vao manao izy vao manatanteraka. Izay ihany koa dia efa lesona arahantsika. Tsy olona no henointsika fa Andriamanitra, Jesosy, izay maniraka antsika. Fa izy kosa namaly ka nanao hoe, Voasoratra hoe, Tsy ny mofo ihany no iveloman'olona, fa ny teny rehetra izay aloakan'ny vavan'Andriamanitra. Eto ilay fankatoavana ilay tenin'Andriamanitra. Satria maka tenin'Andriamanitra ihany koa ilay devoly an. Nanafika ilay devoly eto an. Fa Jesosy namaly azy amin'ilay tenin'Andriamanitra. Izay mahatonga ilay tenin'Andriamanitra izany mila mameno antsika io tenin'Andriamanitra io. Tsy hoe atao tsianjery, tsy atao tsianjery. Fa io an tsy ho lanintsika tsianjery mihitsy ity baiboly ity. Tsy haiko ny olona na mahalany tsianjery fa zaho tsy mahalany tsianjery an'io. Fa Fanahy Masina no mitarika anao. Ohatra zao toa zao tsy nahazo teny mihitsy za, inona ny teny omenao Jesosy, tsy nahazo teny mihitsy za. Fa za mivavaka zany eo dia tsapako miteny Fanahy Masina hoe ny fiainan'i Jesosy, ny lalan'i Jesosy. Zay zany hoe Jesosy tianao ambara. Amen. Dia tonga dia mitarika Fanahy Masina hoe ato ato amin'ny Matio toko fahefatra. Nanomboka ny ny lalan'i Jesosy nalehany. Ny Fanahy Masina zany no manome anao le teny. Le Fanahy, ianao tsy ianao miady io fa Jesosy miady miditra an-tsehatra. Efa tonga ny mpaka fanahy, efa tonga ilay devoly. Dia tonga dia apetraka ny Jesosy ao anatinao le teny. Ahafahanao manohitra an'ilay devoly. Dia mandositra izy amin'izay fotoana izay. Fa raha vao tsika tsisy tenin'Andriamanitra, tsy mi-baser amin'ny tenin'Andriamanitra, fondation ny tenin'Andriamanitra dia Jesosy. Inona izany ny iadianao amin'ilay fahavalo fomba manao ahoana? Fa mila ao anatinao ilay teny mba handosirany amin'izay fotoana izay. Satria fantany ianao fa feno teny. Dia ilay teny hoentinao io ataonao pratika. Amalianao azy io. Fa na dia hainao ary ilay teny, na tonga izy manafika anao ka tsy hiainanao iny teny iny, tsy handositra izy. Amen. Tsy ny mofo ihany izy ho veloman'olona fa ny teny rehetra izay aloaka ny vavan'Andriamanitra. Dia ity tenin'Andriamanitra ity dia manambara ilay hoe ny ny tenin'Andriamanitra dia mofon'aina sakafo. Voalazan'ny tenin'Andriamanitra izany dia inona amalian'i Jesosy azy? Izy hanome sakafo. Hitantsika izay ny devoly. Le mofo, le hanina, le le zavatra hanina ara-nofo izany tiako ambara. Fa jereo ny navalin'i Jesosy eto. Tsy ny mofo ihany izy no veloman'olona. Tsy io ihany no velomantsika zavatra hitantsika ireo. Fa ny tenin'Andriamanitra. Ity baiboly ity na tsy misakafo ianao, mamelombelona anao io. Voky ianao mamaky an'io. Amen. Na mihinana anao, izay mahatonga an'i Jesosy niteny hoe aza manahy ny amin'ny hohaninao, no amin'ny hotafianao, aza manahy amin'ireo ianao. Satria misy fotoana mety hoe tsy hisy hohanina ianao, mety misy fotoana tsy hanam-bola ianao, dia efa zatra ianao amin'izay fotoana izay, efa voky ilay tenin'Andriamanitra, efa tsy manahy. Za misy fotoana ohatran'izany, misy fotoana tsy tsisy goky na ina, tsy fantatro, misy misy fotoana tsy misy, olombelona ianao, misy fotoana ianao tsy manam-bola an, fa indraindray tsy miasa saina amin'izany, fa rehefa mivavaka dia voky. Rehefa mamaky tenin'Andriamanitra aho voky. Dia iny ampitso iny misy olona ataon'i Jesosy fitaovana. Haleloia. Rehefa ianao izany tsy manahy dia omen'i Jesosy ianao. Haleloia. Vavaka. Ao anatin'io vavaka ataonao io, anehoan'Andriamanitra ny voninahitriny amin'ny fiainanao. Tsara le vavaka ry havana. Tsara. Za aloha tena mahita zavatra. Azafady. Ao anatin'ny ianao mivavaka tarihin'ny Fanahy Masina. Ao anatin'ny ianao mivavaka manome tolo. Fahazavan-tsaina Fanahy Masina. Ao anatin'ny ianao mivavaka manome fahazavan-tsaina ny Fanahy Masina. Oh, haleloia. Haleloia. Tsy mirehareha akory aho fa manambara ny marina. Amen. Ny marina no manafaka antsika tsy ho andevo. Ny marina no manafaka antsika. Haleloia. Misy fotoana anatin'ny ady za tamin'izany tena hoe ady mamaivay ny lalovako. Hoy izy Jesosy hoe mipetraha eo ambany tongotro izy ambara-panaoko ny fahavalonao. Indraindray le ady atrehintsika le fahavalo manao an'ilay izy. Indraindray le ady atrehintsika avy amin'i Jesosy le izy fizahan-toetra. Ireo izany tsy maintsy misy foana. Dia izay zavatra izay nampahery anahy. Indraindray efa te te handeha hamery ny tenako. Dia hoy Jesosy hoe mipetraha ambany tongotra. Inona no tiany tenenina amin'io? Le amin'ny fanatrehana. Tohizo ny vavaka anao, tohizo atao foana. Ao anatin'iny ianao mivoaka mpandresy. Indraindray rehefa misy le ady tonga dia mandeha tsika mimery ny tenantsika mitady solution, hay tsy zay le izy fa miandry eo ianao mifanatrehan'ny Tompo dia izy amin'izay mitsangana miditra an-tsehatra, izy le miady ny adintsika, amen. Ka teto zany Jesosy, miverina amin'ny tenin'Andriamanitra teo, tsy ny mofo ihany no iveloman'olo izy fa ny teny rehetra aloaky ny vavan'Andriamanitra. Io teny io zany mahavoky antsika io tenin'Andriamanitra io. Eto zao tsika mianatra tenin'Andriamanitra dia voky, voky an'ilay teny. Dia resy zay le fahavalo. Efa resy zay izy eto ny fa tsy ny devoly zany tsy mijanona eo hoe naharesy anao izy dia hijanona eo fa mitady lalana hafa indray izy. Nefa Jesosy anio anatin'ny fifadian-kanina. Rehefa mifady hanina manko malemy ny nofontsika fa ny fanahy matanjaka. Izay no tenenako antsika indray mandeha teto nozaraiko teto hoe ao anatin'ilay fahalemenao no miasa Jesosy. Satria amin'iny ilay fanahy no matanjaka. Ao anatin'ny ianao ilay malemy, reraka. Indraindray i Paoly efa reraka. Fa ao anatin'ny fahalemena izy ny nisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra. Ao anatin'ilay fahalemena io ny Fanahy Masina no misandratra miseho ilay voninahitriny. Fa raha mbola le nofo mahery, za mahavita azy, za ohatra zao, tsy miasa mihitsy ny Fanahy Masina tompoko. Amen. Fa ao anatin'ny ianao malemy tapi-dalan-kaleha, tsy hitanao amin'iny Tompo miasa. Tiako ambara eto dia resaka le fifadian-kanina zany hoe le nofon'i Jesosy malemy reraka. 40 andro 40 alina tsy nisakafo zany reraka. Reraka. Dia amin'iny tonga ny devoly fa tsarovy fa ny fanahinao amin'iny matanjaka. Haleloia. Ary ny devoly nitondra azy nankany amin'ny tanàna masina ka nampitoetra azy teo an-tampon'ny tempoly. Miady amin'ny devoly izany io mandritra ny ny fadiany any. Nisy fotoana fadiana 30 andro fa efa nolazaiko omaly angamba zay. Fa devoly nanafika ahy tamin'izay ah. Hay izany tamin'io nampianarinao satria za amin'io mbola tsy nahalala combat spirituel zany. Dia ny zava-nisy tamin'izay, nentin'ny Tompo aho tamin'izay voaloha voalohany nandray an'i Jesosy. Dia tamin'izay nahitako voalohany chaîne ny Fama français chaîne YouTube, ao amin'ny YouTube. Dia nanaraka aho, nitaritin'ny Fanahy Masina tamin'io aho, kay izy notaritina anahy tamin'io izany hampianatra anahy le combat spirituel. 30 andro tao tamin'izay ny fahadianina. Dia tonga le voalohany indrindra ny zavatra hitako, tsy hitako le tarehin'ilay olona fa manao akanjo mainty izy dia misy chapeau asian'le inona moa izany le chapeau le le akanjo mitohy ireny dia misy satroka ireny dia mitondra antsy izy. Niady amiko dia taitra za. Dia ny ampitson'iny rehefa taitra aho dia iny zavatra hitako iny torian'le le mpanompon'Andriamanitra tao amin'ilay femme avancée. Dia efa misy fanahy ratsy manafika anareo izy dia mitsangàna dia roa. Ha, aiza izy ity hoa? Hay nitondra ny Tompo anazy zany. Dia mahatsiaro an'izay zany aho amin'ilay tantaran'i Jesosy eto hoe le devoly zany ianao le anatin'ilay fadiana fa ianao mila miady. Amen. Tsy hoe na nitondra antsy izy dia matoritory ianao dia efa vita iny fa iny re réel iny amin'ny fiainanao. Tanteraka iny raha tsy foananao. Dia rehefa naheno an'iny dia nitsangana aho dia nandroaka devoly. Niroahako ilay izy nifoanako. Ny harivan'iny tonga indray koa fanahin'ny famosaviana angamba tamin'izay nanome sakafo anah koa tamin'izay. Ny ampitson'iny koa mitory dia iny zavatra hitako iny koa ny zavatra torian'ilay mpanompon'Andriamanitra tao. Gaga be za dia Jesosy ô tena ianao mitarika anah amin'ity zavatra ity. Satria tamin'izay ny Fanahy Masina nitarika anah hoe mila mifady hanina izy 30 andro. Teo aho nanomboka nianatra ny combat spirituel. Alléluia. Foano amin'ny anaran'i Jesosy rehefa ohatr'ireny izy dia mitsangàna ianao mahatsiaro tonga dia foano foano fa hamono ny ara-panahinao hampotika an'iny ny sakafo omeny anao iny fa tsy sakafo io. Dia nitsangana koa nanafoana an'ilay izy. Ny afaka ampitso iny ohatra izay nandritra ny 30 andro. Alléluia. Ny fanahy manambady ina daholo ilay fanahy rehetra nanafika anah tamin'izay fotoana izay. Efa elaela ilay izy. Dia teto Jesosy rehefa tsy niazony tamin'izay resaka sakafo izay dia nentiny ihany koa tany an-tendrombohitra tanàna masina nampitoetra azy tato ambony tempoly. Dia nanao taminy hoe raha zanak'Andriamanitra ianao mianjera any ambany any fa voasoratra hoe izy handidy ny anjeliny aminao ary eny an-tanany hitondran'ireo anao. Fandrao ho tafintohina amin'ny vato ny tongotrao. Tsy azony anankiray niditra eto indray koa izy ilay devoly. Dia izay izy hoy izy handidy ny anjeliny aminao fa mianjera any ambany any. Ny zavatra takian'i Satana eo izany dia ilay Jesosy hanaiky azy. Hanaiky azy. Hoe hanaiky ilay teniny izany, ilay feony. Io mety miseho mivantana hanaiky an'iny teny satria nitondra azy mihitsy ilay devoly. Aza manaiky azy mihitsy tsika. Aza manaiky ny haino azy. Tohero. Jereo Jesosy eto fa nanohitra. Rehefa tsika manohitra dia mandositra izy. Hoy Jesosy taminy, Voasoratra hoe koa, Aza manaka fanahy an'i Jehovah Andriamanitrao. Haleloia. Deuteronomia toko fahenina andininy faha-16. Aza maka fanahy an'i Jehovah Andriamanitrao. Le ray teo, Salamo faha-91, andininy faha-11, andininy faha-12, le hoe, Izy handidy ny anjeliny aminao ary eny an-tanany hitondran'ireo anao. Izany hoe le tenin'Andriamanitra namalian'i Jesosy azy. Izay ilay hoe sabatry ny fanahy ilay tenin'Andriamanitra. Io sabatry ny fanahintsika. Ka raha tsy feno tanin'Andriamanitra ianao, tsy tonga tsisy sabatra mihitsy ao. Dia ilay tenin'Andriamanitra iainana, averiko foana izay. Satria tsy ho sabatra io raha tsy iainanao. Tsy handavo an'ilay fahavalo raha tsy iainanao. Dia manaraka andiva valo. Ary ny devoly nitondra azy indray nankany an-tendrombohitra avo dia avo ka naneho azy ny fanjakany rehetra amin'izao tontolo izao mbamin'ny voninahiny. Eto dia manambara tsara, jereo tsara, satria devoly ilay satana rehefa namitaka an'i Adama sy Eva dia izy amin'izay no lasa ohatra hoe nanam-pahefana amin'ity amin'ity amin'izao tontolo izao ity fa ny tompon'ny fahefana dia Andriamanitra namorona an'izao rehetra izao. Fa noho ny satana nandoto nandoto ny tany dia sahala ny hoe izy no mandidy sy manapaka. Jereo tsara eto amin'ny fahavalo ary ny devoly nitondra azy indray nankany an-tendrombohitra avo dia avo ka naneho azy ny fanjakana rehetra amin'izao tontolo izao mbamin'ny voninahiny. Voninahitry ny tany dia an'i Losifera. Ny fanjakana ety amin'izao tontolo izao ity dia izy no manjaka. Ireo président hitantsika filoham-pirenena sy ny sisa ireo, raha tsy mikambana ireo amin'ny franc-maçon, illuminati, tsy haharitra amin'ny place eo mihitsy. Alléluia. Efa nolotoin'i Losifera izany ilay tany. Jereo ny vaninandro iainantsika izao e. Izay nahatonga an'i Jesosy niteny omaly hoe tsy afaka manapaka mihitsy aho izy amin'ny olombelona intsony ny fanahiko. Isaina izany ny olona manaiky an'i Jesosy amin'izao. Isaina tanana ny olona vonona tena hoe hanjakan'ny Fanahy Masina ao anatiny. Fa na hatramin'ny kristiana ary mila efa misy efa tratran'izany le fitiavana an'izao tontolo izao. Ny fitiavana le harena sy ny voninahitra an'izao tontolo izao. Io zany dia fandrika lehibe ny satana. Jereo tsara eto, mazava ange le izy e. Mazava. Dikan'izay zany aza le fanjakana sy le voninahitra ny tany. Ka raha ianao mbola tia le voninahitra ny tany, raha ianao tia le fiainan'izao tontolo izao, tia zavatra maderadera io, le fanjakana matimatin'ireo zavatra ireo dia mbola azony. Alléluia. Jesosy eto nambarany natorony an'le le fan Jesosy raha tonga teto io jerentsika manko io tantaran'i Jesosy io. Ho jerentsika tsirairay mihitsy hoe nahoana ny lalan'i Jesosy tety ambony tany. Andininy fahasivy, dia nanao taminy hoe, Izao rehetra izao dia omeko anao, raha hiankohoka eto anatrehako ianao. Nitadiavin'i Satana izy hiankohoka eo anatrehany, eo anatrehan'i Losifera, eo anatrehany. Omeny anazy. Izay mahatonga an'i Satana manome izao rehetra izao ny olona ireo manankarena hitantsika ireo. Izay rehetra ilainy azony. Ny président, ny tsy haiko intsony inona inona place misy an'izy ireo, manana orinasa be, manana vola be, manana inona inona. Inona no tanjon'i Satana? Satria miankohoka eo amin'i Satana izy. Mazava tsara ilay tenin'Andriamanitra. Ka raha antsika kristiana koa mbola matimatin'ireo dia miankohoka amin'i Losifera, miankohoka amin'i Satana. Satria misy ny fitahiana avy amin'ny devoly. Misy ny fitahiana avy amin'Andriamanitra. Fa ny fitahiana avy amin'ny devoly tompoko dia raha ao anatin'ny fahotana ihany ianao dia tahiny dia omeny izay rehetra ilainao. Amen. Fa amin'Andriamanitra kosa tsy tia ota Andriamanitra. Izay ny alalanao hoe fitahiana avy amin'Andriamanitra. Tsy mifangaroharo izany ny avy amin'Andriamanitra hoe aharoharo antsika. Sady amin'izao tontolo izao ianao manota ianao no tahiana be za, manam-bola be za. Non, afaka mitahy koa anie Satana e. Jereo tsara eto fa niteny mihitsy izy an'i Jesosy hoe omeko anao izao rehetra izao. Ireo rehetra rehetra hitantsika manankarena, manam-bola nahoana? Manam-bola reto olona reto hitantsika. Miditra amin'ny trano ianao villa be. Misy zavatra any ambadika an'ireo, miankohoka amin'ny losifera izy ireo. Fa hoy Jesosy taminy, Mandehana ianao, ry Satana, fa voasoratra hoe, Jehovah Andriamanitrao no iankohofanao, ary Izy irery ihany no hotompoinao. Hotompoinao. Izay ny antsika kristiana. Jesosy irery ihany no handohalihantsika. Jesosy irery ihany no iankohofantsika sy tompointsika. Tsy manompo andriamani-kafa tsika. Ny Andriamanitra antsika dia ny Andriamanitra Andriamanitra Abrahama, Isaka, i Jakoba, Andriamanitra marina, Andriamanitra masina, io ny Andriamanitra akofantsika. Amen. Deteronomia toko fahenina andiany fahatelo ambin'ny folo manambara an'io. Andiany faha-11 dia nandao azy ny devoly ary indreo nisy anjely tonga ka nanompo azy. Izay vao tonga ny anjely. Jereo tsara izay vao tonga ny anjely. A, tsy maintsy mandresy aloha ianao vao tonga a, vao tonga Jesosy maneho ny voninahitrany. Haleloia. Le ady atrehinao io tsy maintsy resenao io, miatrika an'io ianao. Zay vao tonga Jesosy mampandresy anao. Fa raha tsy resinao io, tsy handresy mihitsy ianao. Na soit ianao resy, resin'ilay fahavalo. Alléluia. Fa ianao zany tsy maintsy avelan'i Jesosy mitranga io hijereny anao. Ahoana le le herin'ny Fanahy Masina ao anatinao? Hainao ve mampiasa azy? Amen. Fizahan-toetra. Na Jesosy nandalo an'ilay izy, satria exemple arahantsika Jesosy. Na Jesosy nandalo azy, nandalo an'izay zavatra izay. Fa resin'i Satana nandao azy, tonga amin'izay ny anjely. Nga ny anjely tsy afaka tonga talohan'io? Afaka tonga talohan'io fa tsy maintsy avela mihitsy izany hoe resena mihitsy ilay devoly. Tsy. Tsy maintsy manohitra an'io tsika. Tsy maintsy mandroaka an'io tsika. Amen. Na Jesosy eto nandroaka ny devoly. Na Jesosy eto nanohitra le devoly. Le fakam-panahy apetrany, le piège apetrany, reny mila resintsika. Zay nahatonga antsika mangataka le fanahy mahery, fanahy ny fahazavan-tsaina, fanahy ny fahalalana, satria io manome fahazavan-tsaina ny Fanahy Masina, manome tolo-tsaina ny Fanahy Masina. Amen. Alléluia. Tsaroako tsara efa niteneniko omaly koa izay zavatra izay. Rahavavy anankiray niteneniko hoe misy ahoana lazaiko anazy. Nisy zavatra mipetraka izy tamin'izay. Nisy zavatra mipetraka ao anatiny. Dia efa nasehon'ny Fanahy Masina an'ahy ilay izy hitako. Dia izaho moa niteny anazy tamin'izay dia nandandalo izy voalohany fa rehefa avy eo niteny ny marina ihany izy. Hoe misy tromba izy. Dia isan'andro ilay fanahy manafika manafika an'ahy. Dia raha tsy ianao izany no manana ilay fanahy mahery dia ho resiny. Dia tamin'izay nitenena ahy Tompo hoe raha ianao izy tsy mitsangana dia ho resiny eo. Izay nahatonga antsika mangataka le le handry, le handrin'i Ezekiela, le handrin'i Jeremia, nomena an'i Jeremia, nomena an'i Ezekiela, nomen'Andriamanitra handry mafy. Satria le olona, le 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 olona na le devoly manatrika antsika eo satria izy le devoly miditra amin'ny alalan'ny olona ohatra. Tsy hanana handry malemilemy fa handry mafy. Ka raha antsika malemilemy tsy haharesy an'izy ireo. Alléluia. Fa nireseko tam nitaomiko ny vavaka, nitaomiko ny vavaka. Inona moa ny andresentsika azy? Mandresy lahatra azy. Hivavaka. Rehefa tsy nanaiky izy dia mizara ho an'ny lalantsika. Tsy mitovy ny Andriamanitra tompointsika. Amen. Mila mijoro ianao izany na iza n'iza manoloana anao izany rehefa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia mila manohitra anao miteny. Satria ilay devoly indraindray miditra amin'ny alalan'ilay olona. Dia amin'ny Matio toko faha efatra andininy faha 12 tsika zao, nankanesan'i Jesosy tany Galilia. Rehefa Jesosy amin'izay zany nahavita ilay fifadikana 40 andro dia handeha amin'izay izy any Galilia nandresy an'ilay devoly Satana. Nandresy izy eto. Dia handeha amin'izay izy ho any Galilea. Fa hivavaka antsika amin'ilay tenin'Andriamanitra voaraintsika teo an. Hoe na hivavahantsika ny angatahantsika amin'ny Tompo izany hoe Jesosy ô, meo hery izahay mba handresy ilay devoly. Meo hery aho mba handresy ny fakam-panahy alefan'i Satana. Meo hery mba hatohitra tahaka ny nanoheran'i Jesosy an'i Satana teto. Mivavaha ireo mangataha amin'i Jesosy. Haleloia. Jesosy malala ô, henonay izany teninao izany Jesosy malala ary nampianatra anay ianao mba hatohitra ny fahavalo izay, mba hatohitra ny satana izay. Jesosy malala ô, ampianaro aho Jesosy, omeo hery aho Jesosy hatohitra ny fahavalo, hanohitra ny fahavalo satana izay mitady hanafoka anay andro aman'alina. Jesosy ampianaro aho Jesosy hahay hanohitra an'izy ireo, fenoy ny teninao foana aho Jesosy. Aoka ny teninao no tena velona ato anatiko, ka raha tonga hanafoka ahy Jesosy dia ho reseko amin'ny alalan'ny teninao, satria ny teninao dia sabatra ny fanahy Jesosy malala ô. Ampianaro izay Jesosy ô. Meo hery izay Jesosy hahatohitra ny fahavalonay, hahatohitra ny asan'ny devoly rehetra. Misaotra Jesosy ô. Aleloia. Amen. Mampahatsiahy ny Fanahy Masina io hoe jereo tsara, jereo tsara ilay devoly a, sakafo ilay voalohany, ilay fitiavan-kanina. Izay nahatonga azy hoe ataovy tonga mofo satria na io hanina io zany, haleloia. Na io hanina io a, raha tia hanina loatra ianao dia efa Andriamanitra kelinao io. Voalohany indrindra namitahany an'i Jesosy, na hoe nakany fanahin'i Jesosy azafady, dia ilay sakafo. Io dia ampiasain'i Satana sakafo. Ny faharoa, ary ny devoly nitondra azy nankany amin'ny tanàna masina ka nampitoetra azy teo an-tampon'ny tempoly. Dia notaminy hoe, Raha zanak'Andriamanitra ianao, mianjera any ambany any fa voasoratra hoe, Izy handidy ny anjeliny aminao, ary eny an-tanany no hitondran'ireo anao, fandrao tafintohina amin'ny vato ny tongotrao. Eto dia miteny ny Fanahy Masina hoe ny fireharehana. Izay faharoa. Izay dia ananan'ny devoly izay. Mampirehareha, mampizahozaho. Nahoana izy niteny an'i Jesosy eto hoe mianjera any ianao? Satria izy io tonga ny anjely ange haka anao ihany. Eto dia sahalan'ny ianao mirehareha, za anie miaraka amiko Jesosy. Za afaka mandeha amin'io nefa Jesosy tsy nampandeha anao amin'ilay toerana io ohatra. Na Jesosy tsy nampandeha anao amin'iny na tsy Jesosy tsy ahoana moa zany sahalan'ny hoe ianao zany miteny hoe na za ary ny tenanao zany lasa hoe mandeha amin'ny herin'ny tenanao zany ianao. Mandeha amin'ny herin'ny tenanao, za anie mahavita azy e, za anie zao e, sahalan'izay zany eto. Ka izay zavatra izay dia fandrika ny devoly ihany koa. Le fireharehana, fizahozahoana. Amin'i Jesosy tsy isan'izay fa manetry tena. Na dia hoe fantatry n'Andriamanitra Jesosy ary fa ny anjely afaka na hianjera any izy. Dia fantany fa ny anjely dia hiaro azy fa tsy nanaiky an'izay izy, tsy nanao an'izay satria fireharehana zavatra izay. Ny fahatelo dia ilay voninahitry ny tany, voninahitry ny tany, ilay zavatry ny tany, ny fitiavana izao tontolo izao. Ireo tena fandrika lehibe andavoan'i Satana ny kristiana. Anatin'ireo rehetrarehetra voninahitra sy ny laza ireo sy ny fitiavana zavatra an'izao tontolo izao ireo ny fijangajangana, fitiavam-bola, fitiavan-karena, anatin'io rehetrarehetra io, fitiavam-pilasy. Amen. Ilay voalohany ery dia ilay fitiavan-kanina. Ny Andriamanitry ny kibonao ny Andriamanitrinao. Manahy amin'izao fiainana izao, manahy inona no hohaniko sy ny sisa. Plan satana daholo ireo, fihevitra ny satana. Ka ireo izany dia tandremo tsara fa andavoan'ny satana antsika. Andininy faha-12, Ary nankanesan'i Jesosy tany Galilia. Andininy faha-12, Ary nony ren'i Jesosy fa efa voasambotra Jaona, dia lasa nankany Galilia izy. Ary nony niala tany Nazareta izy, dia nankany Kapernaomy, izao izay ao amoron-dranomasina, ao amin'ny zaratany Zebolona sy Naftaly, ka nonina tao izy, mba hahatanteraka izay nampilazain'i Isaia mpaminany hoe, Ny tanin'i Zebolona sy ny tanin'i Naftaly, ao amin'ny tany amoron-dranomasina any an-dafin'i Jordana, Galilia tanin'ny Jentilisa. Tany Jentilisa izany nandehanan'i Jesosy io. Ny olona izay nitoetra tao amin'ny maizina dia nahita mazava lehibe, ary izay nitoetra tao amin'ny tany aloka ny fahafatesana no niposahan'ny fahazavana. Ary tamin'izany andro izany dia nanomboka nitory teny Jesosy ka nanao hoe, Mibebaha ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Amen. Jereo tsara Jesosy fa vita ny 40 jours dia nandeha amin'izay izy nanao ny mission-ny. Alléluia. Vita ny fifadikanana, nandeha amin'izay izy nandeha. Dia nitory dia nandeha tany Galilia. Dia ny toerana rehetra nandehanany dia nisy fahazavana lehibe. Tsy possible mihitsy tsika mandray an'i Jesosy ny toerana misy antsika tsisy fahazavana. Fa le fahazavana zany mila manaraka antsika satria Jesosy ny fahazavana. Mila hita ao amintsika le fahazavana. Alléluia. Mila hita ao amintsika zany le fahazavana. Fa na aiza na aiza ny lalana andehanan'i Jesosy, mety ho izy ianao Jesosy ihany no tokony hahavita an'izay e. Vitantsika izay nataon'i Jesosy zany dia vitantsika ihany koa satria niteny Jesosy hoe ary ianareo izay hahavita asa lehibe mihoatra izay nataoko. Jesosy no niteny an'izay. Tsy ho an'ny mpianatra ihany izany fa ho antsika ihany koa. Ny aloky ny fahafatesana, ary amin'izay nitoetra tao amin'ny aloky ny tanin'ny aloky ny fahafatesana izy no niposahan'ny fahazavana. Haleloia! Jentilisa ny olona rehetra teo fa nandray an'i Jesosy. Nandray an'i Jesosy. Amen. Satria tonga le fahazavana. Le fahazavan'izao tontolo izao dia Jesosy. Isika ihany koa le fahazavana. Raha isika fahazavana ary no mametraka ny jirontsika any ambany latabatra, mametraka ny jirontsika any ambany fandriana, ny jirontsika dia atao ho hita miharihary. Tsaroako tsara le anjely rehefa niseho tamiko nanome cadeau anah dia labozia nomeny. Labozia sy le cahier. Haleloia. Ny labozia dia mitondra fahazavana ianao. Dia nitory teny amin'izay Jesosy. Jereo tsara ny toriteny nataon'i Jesosy fa fibebahana. Fibebahana. Haleloia. Fibebahana hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa tsy niresaka ny zavatry ny tany mihitsy hoe ahazo mariazy ianao, lasa lehibe ianao, lasa ingénieur ianao, lasa zao ianao. Tsy ratsy zavatra zay a, afaka tonga amin'izay tsika. Fa raha amin'izay ianao ka ny manana fiainana fibebahana, mikatsaka ny fanjakan'ny lanitra dia mahita an'i Jesosy. Na dia ingénieur ianao, na dia polisy ianao, na dia dokotera na inona toerana misy anao, ka mikatsaka an'i Jesosy ianao hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra dia mahita Azy. Satria tsy ireny titre ireny mihitsy no hidirantsika any. Haleloia. Amen. Fa ho antsika zany mitory dia le fibebahana. Izay mahatonga ny Fanahy Masina rehefa tonga dia voalohany indrindra mananatra aloha izy. Rehefa tonga ny Fanahy Masina dia mibebaka, mampibebaka anao aloha izy, manamboatra anao izy voalohany indrindra. Rehefa tonga ny Fanahy Masina tsy tonga dia hoe hanao miracle zany. na tonga dia hanao zava tsy haiko ahoana fa voalohany rehefa tonga ny Fanahy Masina manitsakitsana aloha izy, manitsakitsana ny tsy izy rehetra, manala ny tsy izy rehetra, manamboatra ny fiainanao. Ianao mpisotro toaka niala amin'ny fisotroana toaka, ianao mpijangajanga niala amin'ny fijangajangana, ianao mpamosavy niala amin'ny famosaviana. Zany rehefa tonga ny herin'ny Fanahy Masina manova aloha voalohany indrindra, zay vao hoe zay lazaina ianao tafahaona amin'i Jesosy. Amin'iny fotoana iny ianao natao batisa amin'izay, voasoratra any an-danitra ny anaranao. Satria mpanota anankiray nibebaka vao misy fifaliana ao an-danitra ao. Amen. Fa tsy hoe maimaika fotsiny atao batisa nefa mbola ao anatin'ny fahotana. Izany dia fahotana ho antsika mpitondra, mpitarika. Adinon'Andriamanitra amin'izany tsika satria fantarina tsara aloha ilay olona. Amen. Alléluia. Fa tokony hoe na itsika hanao batisa ihany koa. Vonona marina ve tsika hanara-dia an'i Jesosy vao zay atao le batisa? Fa zava-poana batisa ataonao raha ohatra ka tsy nibebaka anao, fiainanao teo ihany fiainanao. Le batisa fifanekenao amin'i Jesosy. Hoe hanara-dia anao, hanaiky anao, hanompo anao mandritra ny androm-piainako rehetra. Dia tonga le fahazavana tamin'ny toerana rehetra nandehan'i Jesosy satria ny olona ao nandray an'i Jesosy, ny olona ao nibebaka. Satria nitory ny fibebahana Jesosy, modelin'i Jesosy arahantsika eto, tantaran'i Jesosy. Voalohany Jesosy nandray ministerany dia fibebahana, hidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra. Hivavaka antsika, angataha amin'i Jesosy ianao, Jesosy ataovy ho fahazavana aho. Jesosy mba hitondra fahazavana amin'ny toerana rehetra sy amin'izay rehetra niranao ahy. Ataovy mitondra fahazavana ao Jesosy ary hitory ny fibebahana. Angataho amin'i Jesosy fa omeny anao izany. Izay mangataka ao izy dia omena. Tsika eto sady mamaky tenin'Andriamanitra tsika sady mivavaka. Tsy izay napetraka ny Fanahy Masina anatiko. Vavaka tsika. Jesosy malala. Henonay ny teninao Tompo malala fa nitondra fahazavana tokoa ianao tany amin'ny jentilisa. Na aiza na aiza nalehanao dia nisy ny fahazavana ary nitory ny fibebahana ianao. Nampibebaka ny olona mba hahafahany hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Jesosy ankehitriny koa izay Jesosy ô dia mibebaka Jesosy eto anatrehanao. Jesosy mibebaka amin'ny fahotana rehetra mba hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra izay Jesosy. Ary ihany koa Jesosy izany fibebahana noraisina izany ho toriana ihany amin'ny hafa ihany koa Jesosy mba hahatsapa tena ka hibebaka ny hafa hanolo-tena ho anao hiala amin'ny faharatsiana rehetra. Jesosy ataovy ho fahazavana ihany koa izay Jesosy ô. Amin'ny toerana rehetra alehanay, amin'izay rehetra ataonay n'aiza n'aiza Jesosy misy anay dia hitondra fibebahana izay, hitondra hitondra fahazavana izay Jesosy ô amin'ny toerana misy anay. Ary ihany koa hitondra ny olona hibebaka Jesosy ô. Hiaina amin'ny fibebahana Jesosy ô ka hanara-dia anao. Misaotra Jesosy. Haleloia. Haleloia. Amen, amen. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra. Ny niantsoan'i Jesosy an'i Petera sy Anderea ary Jakoba sy Jaona. Efa avy Jesosy nandeha tany, nanomboka ny asany, nandeha tany Galilia, ny olona tao nandray an'i Jesosy, nisy ny fahazavana, dia teto amin'izay Jesosy nandeha amin'izay izy, nandeha nitady, azafady, niantso, niantso ny mpianatra amin'izay izy eto, nifidy amin'izay izy eto. Haleloia. Jesosy no mifidy antsika io. Jesosy no manao fanekena fifidiana manivana antsika, misafidy, azafady, misafidy antsika. Haleloia. Ny olona rehetra tompoko dia afaka mankany am-piangonana daholo. Na io mpangalatra, na io mpamono olona, na io mpijangajanga, na inona inona toerana misy azy. Afaka mandeha mivavaka io olona io. Fa ny nantsoin'i Jesosy ho lalaovan'i Jesosy fanekena dia hafa mihitsy. Haleloia. Izay ilay lazaiko teo hoe le hoe le fibebahana teo. Miala amin'ilay ratsy rehetra, manaiky hanara-dia an'i Jesosy. Dia eto ny antso niantsoan'i Jesosy an'i Petera sy Andrea, Jakoba sy Jaona. Ary nony nitsangantsangana teny amoron'ny ranomasina Galilia Jesosy, dia nahita olona mirahalahy dia Simona izay atao hoe Petera sy Andrea rahalahiny nanarato teny amin'ny ranomasina, fa mpanarato izy. Dia hoy Jesosy taminy, Andeha hanaraka Ahy, fa ataoko mpanarato olona ianareo. Dia nandao ny harato niaraka tamin'izay izy ka nanaraka Azy. Eto Simona Petera eto no nantsoin'i Jesosy voalohany. I Simona, izay antsoina hoe Petera, mpanarato Petera, mpanarato Petera, dia hoy inona Jesosy niantsoan'i Jesosy azy ho mpanarato olona. Alléluia. Izay ny mission-n'i Petera, ho mpanarato olona. Jereo tsara Petera, ny Asan'ny Apôstôly toko faharoa. Fa raha vao nitory teny izy, be dia be ny olona nibebaka nandray an'i Jesosy. Amen. Nataon'i Jesosy ho mpanarato olona izy. Nefa olona ambany, jerenao hoe ah olona ambanimbany tsy manam-pahaizana. Dia iny ny fidin'i Jesosy. Izay ny safidin'ny fony. Jesosy mifidy izay tiany ho fidiny. Izy mamindra fo amin'izay tiany hamindrana fo. Andro faha-21. Ary raha mbola nandroso izy, dia nahita olona mirahalahy hafa koa. Andrea ihany koa izany mpanarato niaraka amin'ny rahalahin'i Petera. Izy roa ireo izany nantsoin'i Jesosy. Dia eto koa mirahalahy hafa koa hitan'i Jesosy. Dia Jakoba zanak'i Zebedio sy Jaona rahalahiny, Jakoba sy Jaona, izay niara-nipetraka tamin'i Zebedeo rainy teo an-tsambokely ka namboatra ny haratony. Ary niantso azy mirahalahy izy, dia nandao ny sambokely sy ny rainy niaraka tamin'izay izy ka nanaraka azy. Jereo tsara eto fa mpanarato koa izany ireto mbola nantsoin'i Jesosy. Navelany hatramin'ny rainy. Lasa izy nandeha nanaraka an'i Jesosy. Amen. Izay no lazaiko farany teo ilay hoe fisarahan'ny ray sy ny zanaka, Jakoba sy Josefa. Satria Jakoba tena tia an'i Josefa. Rehefa antsika manaraka an'i Jesosy, Jesosy ny Raintsika. Jesosy ny Raintsika. Alléluia. Dia amin'izay manomboka misy ny fisarahana amin'ny ankohonana. Abrahama dia nisaran'Andriamanitra tamin'ny ankohonany. Tsy hoe miady amin'ny ankohonana, tsy izay mihitsy. Fa rehefa ianao natokana ho an'i Jesosy, izay nantsoina, izay ataoko hoe miavaka ilay hoe antsoina, anaovana fanekena, miavaka ilay anaovana alliance. Dia misy ny fisarahana. Izay mahatonga ilay misy ray aman-dreny ara-panahy mitondra anao, mitarika anao io. Alléluia. Satria indraindray izany ilay manodidina anao na ny ankohonanao misakana ilay tsy hahavitanao ilay asan'Andriamanitra. Indraindray ireny misakana tsy hahavitanao ka aza malahelo satria tsy hoe raha tsika tsika anie tsy hoe hifandrohirohy lava eny ianao. Ny tanjona dia ho any an-danitra any le destination-tsika. Fa rehefa anao manompo an'i Jesosy, manaraka ny teny, marina fa sarotra izany misaraka amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka izany. Fa rehefa manaiky an'i Jesosy ianao dia ianao ihany koa no entin'i Jesosy fitaovana hanova ny ankohonanao ireo. Amen. Dia indray tsika tsy ah, raiko reniko jereo reto fa nandao hatramin'ny rainy. Tonga dia nanaraka an'i Jesosy. Haleloia. Tsy maintsy misy fisarahana ao. Izay nahatonga an'i Jesosy niteny hoe raha mihitsy izy tia ny rainy, ny reniny mihoatra ahy, dia tsy azo lazaina mpianatra izy. Mba ho hitantsika fa anatin'ny mianatra antsika izao ny tantaran'i Jesosy. Ho hitantsika izay teny izay. Mbola niteny koa Jesosy hoe raha tonga ny rainy, ny reniny nitady azy ny ray tampo aminy dia niteny izy hoe ireto izy ny rahalahiko. Teny amin'ny mpianatra. Ireo ny rahalahiko, ireo ny raiko, ireo ny reniko. Haleloia. Ka raha mbola tianao loatra ny zanakao, ny ray aman-dreninao mihoatra an'i Jesosy dia Andriamanitra kelinao izany ireo. Amen. Izaho taloha tsy nahalala an'izay zavatra izay. Fa rehefa nanomboka nanaraka nanaraka inona ary ity hoe raha misy tia ny rainy reniny mihoatra azy. Jerenao tokoa ilay tantara, mamaky ianao ny Baiboly fa misy fisarahan'ny zanaka sy ray aman-dreny. Satria efa vadin'i Jesosy ianao, fombadin'i Jesosy ianao. Dia an'i Jesosy amin'izay. Tsy hoe misaraka miady ho averiko foana izay. Afaka mamangy ny ankohonanao ianao, afaka mandeha amin'ny ankohonanao. Fa tsy ny sitrapon'ireo intsony ny ataonao. Tsy ny sitrapon'ireo. Ny sitrapon'i Jesosy. Jakoba dia nisaraka ihany koa tamin'ny ray aman-dreniny. Haleloia. Mosesy. Raha vao nanaovan'Andriamanitra alliance izany, misy ny fisarahana ao. Ny fonao io, saro-piaro Jesosy amin'ny fonao io, an'i Jesosy io. Amen. Ny nandehanan'i Jesosy, ah, hivavaka antsika amin'ny teny teo dia tohizantsika indray mandeha. Hivavaka antsika izany raha ny antsoin'i Jesosy ianao, tahaka an'ireto mpianatra ireto, dia mangataha amin'i Jesosy ianao, Jesosy ô, ataovy afoy ny zavatra rehetra aho. Jesosy hoe ataovy ianao ny ataoko raiko manomboka zao. Indraindray tsika tsy hoe ah mamako papako ray tampo amiko sisa sisa sisa. Dia mbola manaraka ny sitrapony ireny. Tsika tsy manaraka sitrapon'olona intsony. Efa nantsoin'i Jesosy ianao, sitrapon'i Jesosy amin'izay ny atao. Vavahina amin'i Jesosy aho manomboka izao za Jesosy. Ataovy ho tia anao tanteraka, hanamafy ny fitiavako anao, ny foko anao irery ihany. Amen. Hahafoy ny zavatra rehetra hanaraka anao. Vavaka tsika. Jesosy malala ô, tia aho Jesosy ô. Efa nanaiky aho Jesosy hanao fanekena aminao. Efa nanaiky aho Jesosy ô hanara-dia anao. Tompo malala ô. Jesosy ô, amboaro ny foko Jesosy ô. Ho tia anao tanteraka Jesosy ô. Ka tsisy zavatra mpisaraka ahy aminao intsony Jesosy malala ô. Ny foko dia ho anao irery ihany Jesosy ô. Hanaraka anao aho n'aiza n'aiza hitondranao ahy Jesosy ô. Hanaiky anao n'aiza n'aiza hitondranao ahy Jesosy malala ô. Tia aho Jesosy ô. Tia aho Jesosy ô manaiky anao. Tompo ô mahafoy ny zavatra rehetra aho manaiky anao. Ny foko Jesosy atolotro anao irery ihany. Misaotra Jesosy ô. Haleloia. Amen amen. Na Jesosy eto hitantsika zao fa tsy nifandrohirohy amin'i Maria etsy sy eroa na i Josefa. Efa hanao mission izy eto. Nga nanana fotoana any amin'ny ankohonany intsony. Mety misy fotoana izy mamangy ny ankohonany. Fa tsy manao ny sitrapon'ny ankohonany intsony. Haleloia. Fa ny sitrapon'ny Rainy izay naniraka azy. Andininy faha-23, Ny nandehanan'i Jesosy eran'i Galilia, nampianatra sy nahasitrana ny marary. Nandeha amin'izay Jesosy eran'i Galilia ihany koa, nampianatra, nanasitrana ny marary. Ary Jesosy nandeha eran'i Galilia ka nampianatra tao amin'ny synagogan'ny olona teo sy nitory ny filazantsaran'ny fanjakana ary nahasitrana ny aretina rehetra mbamin'ny rofy rehetra tamin'ny olona ary niely eran'i Syria ny lazany ka dia nentin'ny olona tany aminy marary rehetra izay azon'ny aretina maro samihafa sy ny fangirifiriana dia ny demoniaka sy izay mararin'ny androbe ary ny mararin'ny paralysisa ka nahasitrana ireny izy. Dia nanaraka azy ny vahoaka betsaka avy tany Galilia sy Dekapolisy sy Jerosalema sy Jodia ary ny avy any an-dafin'i Jordana. Haleloia. Amen. Aiza izany ankehitriny? Ny herin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Jereo tsara ny asa nataon'i Jesosy eto. Nampianatra, nitory ny amin'ny filazantsaran'ny fanjakana, fanjakan'ny lanitra. Tsisy zavatry ny tany mihitsy eto, fanjakan'ny lanitra. Ny manaraka, nanasitrana ny marary, ny aretina rehetra. Jereo ny olona marary amin'izao firifiry. Mihazakazaka mankany amin'ny dokotera tsy manam-bola nefa un million, un million ny vola payena any amin'ny hopitaly. Nefa amin'i Jesosy maimaim-poana. Ah, haleloia. Haleloia. Mila miverina amin'izany tsika fiangonana. Amen. Izay mahatonga antsika mila mitady ny Fanahy Masina. Alohan'ny hiavian'i Jesosy, mila tonga izany réveil izany. Alohan'ny hiavian'i Jesosy, mila miseho ny voninahitr'i Jesosy. Arabasheka rababa. Haleloia. Ka ny toerana hisy anao, tsy handeha hopitaly intsony ny olona. Fa hanantona an'ilay Jesosinao, hanantona an'ilay Andriamanitranao ilay lehibe. Haleloia. Hiaiky fa manao fahagagana Jesosy tsika. Nahoana ny olona amin'izao mihazakazaka mankany amin'ny ombiasa? Ny ombiasa no manasitrana amin'izao. Ny ombiasa no manome fanafody amin'izao, manome ny ahodiny. Aiza antsika kristiana? Alléluia. Hoy isika Jesosy ihany mahavita an'izany, mpianatra ihany mahavita an'izany. Teny Baiboly efa izy taona izany. Alléluia. Tsy faly le fahavalo. Fahavalo efa resy ianareo amin'ny anaran'i Jesosy. Fahavalo efa resy. Tsy faly le fahavalo. Nefa mandeha le internet fa tapaka ho azy. Ranao Jesosy ô mandrakotra an'izao vidéo izao. Ranao Jesosy ô mandrakotra ny internet. Ranao Jesosy ô mandrakotra ny internet. Ranao Jesosy ô haleloia. Mety hisy hiteny hoe zavatra efa ela ange anatin'ny Baiboly io e. Nisy taona zaho a, nitory tamin'ny anadahiko tamin'izay. Dia nitoriko dia nambarako ny tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra io izy zavatra efa ela be olona taloha niainana io. Hitantsika ilay tsy fahalalana izany mbola maizina dia ohatr'izay. Ilay ao anatin'ny fahamaizinana mbola tsy mahalala ny fahamarinana. Mbola tsy mahafantatra ilay hoy izy hoe zavatra efa ela izy anatin'ny Baiboly io, inona inoanao an'io izy. Nefa Jesosy tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Tsy omena tsiny izy satria mbola tsy mahalala. Alléluia. Io tsy miova tenin'Andriamanitra io, izy le taloha, izy taloha mandraka ankehitriny mbola miasa, mbola hain'Andriamanitra atao izany rehefa mitady azy isika, rehefa mikatsaka azy isika, mahita ny voninahiny, mahita ny fahagagany. Alléluia. Amen. Teto Jesosy nanasitrana ny marary, nandroaka ny demonia ny andro be. Ny teo ihany miverina ankehitriny. Firifiry ny olona anatin'izao fatoran'ny devoly amin'izao? Firifiry ny olona amin'izao ampijalian'ny devoly? Alléluia. Itoerany, ampijaliany. Tsy mahita lalan-kaleha, voafaritra le le fanahy voafaritra, voafaritra tsy hitan'izy ireo ho aiza ny alehan'le olona mijaly. Tsika fiangonana ny tadiaviny ao anatin'izany. Tsika fiangonana ilain'i Jesosy. Amen. Tahaka an'i Jesosy eto nandroaka ny devoly dia niala ny devoly. Manana ny hery sy ny fahefana zao sy ianao. Mandroaka ny asan'ny maizina, ny asan'ny devoly. Dia mitsoaka izy, mandositra izy vao maheno ny anaran'i Jesosy. Ny mpianatra nanao an'izany, nandroaka ny devoly. Amen. Io tsy ny andro hoe ela be vao miala ilay devoly fa eo no eo. Efa feno ny heriny ianao. Efa feno ny herin'ny Fanahy Masina. Haleloia. Mila miverina amin'izay izany tsika kristianina. Ny olona na dia ilay tsika tsy mandeha araka ny fanahy dia tsy ho tonga mihitsy izay zavatra izay raha vao mandeha ara-nofo ianao. Haleloia. Fa rehefa anao mikatsaka ny fanjakan'ny lanitra, tsy mijery ny zavatra ny tany, manao ny sitrapon'i Jesosy, tsy matimaty ny zavatra ny tany intsony, jereo, jereo Jesosy. Satria tsika zao mijery ny lalan'i Jesosy, tsy nijery an'ireo izy na nomeny, omeko anao izao rehetra izao, ataoko an'izao ianao, omeko an'izao ianao, hoy izy ilay devoly. Fa tsy niraharaha an'izany Jesosy. Fa inona ny tanjon'i Jesosy? Ilay hitondra fanahy ho any an-danitra. Vitany ilay 40 jours, lasa amin'izay izy nanao ilay asa. Amen. Tsy maintsy misy fitokanana aloha miaraka amin'i Jesosy ahazoanao principe hoe inona ny ataonao, ahoana ny lalana alehanao. Fa tsy tonga dia mandeha mandeha dia iny mandeha ranofo be. Haleloia. Tsy maintsy mitady ny herin'ny Fanahy Masina aloha ianao. Tsy maintsy mitady an'i Jesosy aloha ianao. Dia Izy amin'izay manome hery anao, manafy hery anao, maniraka anao, izay vao mandeha ianao. Mosesy, jereo tsara Mosesy, Mosesy anefa nifady any 40 andro 40 alina tany an-tendrombohitra nefa mbola tsy tonga tany amin'ny destination ary izy. Fahotana raha tsika manao asan'Andriamanitra tsy mandeha amin'ny Fanahy Masina, tsy mandeha amin'ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Fahotana. Raha mandeha ara-nofo be fotsiny, indrindra mitarika olona fotsiny miara-nofo be. Mandeha amin'ny herin'ny tenantsika na fisainantsika fotsiny. Faute grave eo anatrehan'Andriamanitra. Haleloia. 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 Mila tonga amin'izany tsika ry havana. Alohan'ny hiavian'i Jesosy. Mila réveil Jesosy fifohazam-panahy. Ianao izany, ianao izay nantsoiny, ianao izay nofidiny, ianao izay nisafidiny. Tsy mandeha fotsiny amin'izao. Amen. Ny herin'ny hosotra ny Fanahy Masina mila mameno antsika. Ariabasekarabababa. Ariabasekarabababa. Ka ny marary ho sitrana. Izay marary ho sitrana. Satria ho feno hery ny Fanahy Masina. Ny olona voafatotra ny devoly ho afaka. Ho tapatapaka ny, ny fatotra rehetra satria ny herin'ny Fanahy Masina ao anatinao. Haleloia. Izay ilay mitondra fahazavana ianao amin'ny toerana alehanao. Ho tonga ny olona hanantona aiza no misy ny Andriamanitranao. Haleloia. Dia nanaraka azy ny vahoaka betsaka avy tany Galilia sy Dekapolisy sy Jerosalema sy Jodia ary ny tany an-dafin'i Jordana rehefa naheno ny lazan'i Jesosy. Tonga ny olona nidodododo satria ny olona amin'izao jereo ny fiainany hidangana, ny vidim-piainany hidangana tompoko. Oh, les choses qui va arriver. Hey! Ny zavatra hiseho, ny fahoriana ho avy. Anatin'izany tsika io. Raha tsika dian'izao tsy feno ny Fanahy Masina, dian'izao tsika tsy mitady ny Fanahy Masina, mbola sahira mitady vola, mitady harena, mitady trano. Tsy hanaraka antsika io trano io rehefa miala amin'ity tany ity tsika. Tsy hanaraka antsika io. Dian'izao tadiavo ny Fanahy Masina hameno antsika, hiomanantsika ho any an-danitra. Hiomana ho any an-danitra anie tsika io. Aiza no tratraran'i Jesosy anao rehefa tonga Izy? Ianao mbola sahirana nitady vola hamboatra trano. Izay ilay olona nanaraka telo lahy nanaraka an'i Jesosy. Dia hoe andraso aloha fa zay mbola hanao an'izao. Andraso aloha mbola hanao an'izao zay. Alléluia. Fa rehefa miantso anao Jesosy, tanteraho ny antsony, mandehana manao ny antsony. Alléluia. Ny olona ho very tena hiady saina hoe ny aretina, ny fahafatesana ho raofina, be dia be no faty. Haleloia. Tsy hoe maniry an'izay zavatra izay fa izay zava-hisy, izay ny zavatra hitranga. Hidododo olona ho any amin'ny hôpitaly sy ny sisa. Ny vola tsy hahavoavidin'ny fanafody intsony. Izay no hahatonga le réveil. Izay no ilain'i Jesosy tonga le fifohazam-panahy dia an'izao katsaho. Amin'izay fotoana izay ny olona hidodododo any amin'ny toerana misy anao. Ka hiaiky an'i Jesosy ka handray an'i Jesosy alohan'ny hiaviany. Inona no hahatonga an'izany zavatra hoe alohan'ny andro niavian'ny andron'i Jehovah izy dia andro mahory. Andro mahory alohan'ny andro hiavian'i Jesosy. Andro mahory. Nahatonga an'izany mba hahatonga ny olona. Izay ilay tonga hoe ny farany ho lasa voalohany. Mety olona ho miasa tonga hanolo-tena ho an'i Jesosy. Haleloia. Ny dokotera ho avy tonga hanolo-tena ho an'i Jesosy. Satria na ny fanafody tsy ho hita intsony. Haleloia. Amin'ny toerana misy anao nisy ilay fahazavana. Izay ny ikatsahantsika ny Fanahy Masina dieny izao. Fa tsy hoe efa akaiky izay fotoana izay vao hitapatapa ianao efa mihamafy mihamafy vao ianao hitady an'i Jesosy tara. Haleloia. Alohan'ny hiavian'i Jesosy io, andro mahory, mbola tsisy hatramin'izay, Matio 24. Fahoriana mbola tsisy hatramin'izay. Fahoriana mbola tsisy hatramin'izay. Fa ny olona manana an'i Jesosy amin'izay fotoana izay miavaka. Alléluia. Miavaka teneniko eto. Tsy hoe miavaka anao manan-trano be, manana villa be, tsy izay mihitsy. Fa miavaka feno ny Fanahy Masina. Ho avy ny fotoana ho maina ny tany tsy afaka ambolena intsony. Ho avy ny fotoana hilahatra ny olona andeha ho any an-tsena, tsisy ny vary, tsisy ny laoka, tsisy ny sakafo, maina. Amen. Amin'io fotoana io ianao handohalika hivavaka amin'Andriamanitra, Jesosy mandatsaka ny mana avy any an-danitra. Haleloia. Vavaha, vavaka antsika amin'izao fotoana izao. Vavaha ianao. Jesosy omeo anay le hery ny hosotry ny Fanahinao Masina. Ilay hery ny hosotra manao fahagagana. Ilay hery ny hosotra manasitrana. Ilay hery ny hosotra andosiran'i Satana. Vavaha ianao mangataha amin'i Jesosy. Mba hitondra fahazavana ianao amin'ny toerana rehetra misy anao. Jesosy malala. Jesosy malala, aoka ny herin'ny hosotrao hameno anay amin'izao fotoana izao. Jesosy hosory ny hosotrao izay Jesosy ny hosotra ny fanahinao masina ameno anay mba hangetaheta izay hitady ny fanahinao masina andro aman'alina Jesosy ô. Ameno anay ianao ny hosotra anao alohan'ny havianao Jesosy ô, alohan'ny hatongavanao Jesosy malala ô. Ilay hosotra ny fanasitranana, ilay hosotra manao fahagagana, tahaka nanaovan'i Mosesy fahagagana, rehefa ny rano izy, kapao io vatolampy io dia nisy rano niboiboika, rehefa nangataka izy dia nidina ny mana avy any an-danitra, nisakafo ny zanak'Israely, nihinana ny zanak'Israely, oh rabaseka rababa, haleloia. Jesosy omeo anay izany hosotra izany. Fenoy ny hosotrao izay. Fenoy izany hosotra izany izay Jesosy. Ka ny devoly dia handositra. Vao miteny izay dia mandositra ny devoly. Satria ny hosotry ny Fanahinao Masina mameno anay Jesosy malala o. Jesosy o. Fenoy izay. Fenoy mandrakariva izay. Fenoy izay. Ary Jesosy hangetaheta hitady ny Fanahinao Masina andro aman'alina. Hehehe. Arabasika. Haleloia. Haleloia. Amen, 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 amen. Haleloia. Ny toriteny nataon'i Jesosy. Haleloia. Ny toriteny nataon'i Jesosy teo ambony tendrombohitra dia efa nazavaiko ny amin'ny fahasambarana. Fa ho raisintsika eo amin'ny andininy faha-21. Raisintsika. Manomboka amin'ny andininy faha-18. Matio toko fahadimy andininy faha-18 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa lazaiko aminareo marina tokoa, mandra-pahafoan'ny lanitra sy ny tany dia tsy hisy foana akory amin'ny lalàna na dia litera iray na tendron-tsoratra iray aza, mandra-pahatanterak'izy rehetra. Ary amin'izany na zovy na zovy no mamaha ny anankiray amin'ireo didy madinika indrindra ireo ka mampianatra ny olona toy izany, dia atao hoe kely indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra izy. Fa na zovy na zovy no mankatò sy mampianatra ireo dia izy no atao hoe lehibe amin'ny fanjakan'ny lanitra. Fa lazaiko aminareo, Raha tsy mihoatra noho ny an'ny mpanora-dalàna sy ny Fariseo ny fahamarinanareo, dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Ny momba ny didy sy ny lalàna eto tenin'i Jesosy ilay fitsipika. Raha vao tsy mampianatra antsika, tsy mitory an'io tsika, tsy manambara an'io tsika, le didy, le tenin'Andriamanitra, le fitsipika, fankatoavana ny didiny, dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy. Hadinoy le fanjakan'ny lanitra. Satria tsisy lalàna na tendron-tsoratra eo izy anankiray izy hoe nifoanana tamin'ireo. Tsy foana reo. Tsy foana. Haleloia. Fa lazaiko aminareo izy fa raha tsy mihoatra noho ny mpanolo-dalàna sy ny fariseo ny fahamarinanareo, ny fandehanan'ny fanaovana ny marina, fandehanan'ny fahamarinana. Satria ny fariseo sy ny mpanolo-dalàna dia fantatsika. Miteny ihany izy fa izy tsy mandeha araka an'ilay zavatra teneniny. Raha tsy mihoatra an'izy ireo tsika dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy hoy Jesosy eto. Jesosy mihitsy miteny io. Izany hoe ilay fahamarinantsika izany tsy miankina amin'iza n'iza fa ianao, ilay fankatoavanao mandeha mahitsy manaraka ny didiny. manaraka ny fitsipikany satria ireo lalàna ireo tsisy nanalana hoy izy na ray na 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 foanana tsy foana eo haleloia ka raha ianao mankatò mampianatra anao mampahalala an'io Jesosy dia niteny hoe mandehana amin'izao tontolo izao ianao mitoria fi mitoria ny filazantsara ataovy tonga mpianatra ny firenena rehetra manao batisa azy amin'ny anaran'ny Ray Zanaka ary Fanahy Masina Ary mampianara azy izy hitandrina ny didiko. Teny an'izay Jesosy. Ilay didy, ilay fitsipika. Tsy maintsy ampianarina, ampahalalana ilay olona fa tsy takotakonana. Ny fariseo sy mpanao-dalàna tsy nanambara ny fahamarinana ireo, nanakotakona. Izy ireo sady tsy miditra no ny olona sakanan'izy ireo tsy hiditra any an-danitra. Tsy izay tianao no atao na izay tiako. Haleloia. Na ohatra izay tiatiako no teneniko eto, na ohatra izay tiatiako izay izay arahako ihany no teneniko eto. Fa mety misy na zavatra teneniko eto tenenin'ny Fanahy Masina nananarany ahy. Haleloia. Tsisy hoe avahavahana ilay tenin'Andriamanitra fa io an'i Jesosy io fa tsy antsika. Azy io teniny io. Ny sitrapony no tanterahana amin'io. Vavaka antsika angataho amin'i Jesosy mba tena hankatò ny didiny sy ny fitsipikiny ianao, izaho sy ianao. Hankatò tanteraka satria na dia diso izy iray amin'ireo aza antsika dia tsy afaka mahita an'i Jesosy. Tsy vitantsika anefa izay raha tsy miaraka amintsika ny Fanahy Masina. Tsy vita ry havana, tsy vita. Izay mahatonga antsika mila mitady ny Fanahy Masina andro aman'alina. Tsy hoe efa feno aho tandroany, rahampitso tsy mila intsony. Tsia, tsia, tsia. Isan'andro, isan'andro, minitra, segondra. Amen. Tsisy afaka teny efa tonga lafatra zany. Tsisy afaka teny za efa mpaminany be dia tsy mivavaka intsony fa efa feno hery aho. Ah, diso lalana anao amin'izay fotoana izay. Alléluia. Isan'andro. Nisy fotoana olona anankiray nentin'i Jesosy tany an-danitra mpanompony. Dia nasehon'i Jesosy tety ambony tany izy dia maizina ny tany aman-danitra. Maizina le tany azafady. Maizina. Fa ny zavatra hitany, misy jiro kelikely hitany, lasa isaina amin'ny tanana izy hitany. Dia Jesosy, hitanao ireo jiro ireo? Eny izy, hitako izy izy. Reo izy ny zanako mivavaka. Reo izy no mivavaka mitady andro aman'alina. Isaina. Ka ianao tsy tia vavaka, tsy tia mifandray amin'i Jesosy, fa miandry tolorana, miandry olona tsy hitady ny Fanahy Masina. Fanahy Masina namantsika mampianatra antsika io. Izy mitarika antsika io, ka raha izy ary ataontsika ambiny. Haleloia. Jesosy ataovy mpankatò ny didinao izay. Ataovy hanaraka an'io didinao io izay. Ataovy hanaraka an'io teninao io izay Jesosy ô. Ataovy Jesosy ô, sorato ato anatinay ny teninao, velona ato anatinay Jesosy. Ankatoa izay Jesosy ny teninao. Hanaiky izay Jesosy ny teninao, ny didinao, ny fitsipikinao, mba tsy hisy hovainay io teninao io, mba tsy hisy amboamboarinay Jesosy ô, fa izay rehetra teneninao dia ho lazainay, izay rehetra ambaranao dia ho lazainay, tsy hisy Jesosy atahoranay afa-tsy Ianao. Misaotra Tompo. Amen. Andininy faha 21. Efa efa renareo fa voalaza tamin'ny Ntaolo hoe aza mamono olona ary izay mamono olona dia mendrika ho heloina amin'ny fitsarana. Fa izaho kosa milaza aminareo hoe izay rehetra tezitra amin'ny rahalahiny dia mendrika ho heloina amin'ny fitsarana. Na zovy na zovy no hanao amin'ny rahalahiny hoe olom-poana ianao dia mendrika ho heloina amin'ny Synedriona. Na zovy na zovy no hanao hoe foka ialahy dia mendrika ho ao amin'ny helo mirehitra afo. Ary amin'izany, raha mitondra ny fanatitrao eo amin'ny alitara ianao, ary eo no mahatsiaro fa ny rahalanao manana alahelo aminao, dia avelao eo anoloan'ny alitara ny fanatitrao, ka mandehana aloha, ataovy izay hihavananao amin'ny rahalahinao. Ary rehefa miverina dia vao atero ny fanatitrao. Amen. Haleloia. Eto didin'Andriamanitra, eto fitsipika io lalàna io zao. Maro amintsika ao anatin'izany. Izay ne mahatonga le fiangonana hoe maloto. Maloto ny fiangonana satria mpihatsaravelatsihy, samy mihatsaravelatsihy, mandeha manatitra fanatitra ho an'i Jesosy, manao rakitra. Misy olona miady aminao eo, samy eo ihany io, samy kristiana ao an. Mandeha mandray ny fanasan'ny Tompo, manana ala misy olona manalahelo aminao, atony le olona. Ny olona tsy fantatrinao, Jesosy mahita an'izay. Ohatra misy olona malahelo na any tsy fantatro, Jesosy mahalala an'izay tsy fantatro. Fa raha fantatrinao nisy alahelo, nisy ady, atony le olona mifanaraha. Alamino ny alamino zany ny ara-panahinao. Amen. Fa na hitondra n'inon'inona zany tsika eo anoloan'i Jesosy ka misy olona anananao alahelo na ananan'ny olona alahelo ianao tsy fa nefa fantatrao, fantatrao zay teniko eto satria ny tsy fantatrao iny Jesosy mahalala mahita. Alléluia. Raha nananao alahelo izy, ndehana manantona aminy tenena, manetre tena, fanetre tena zany. Fanetren-tena. Raha ho any an-danitra dia aleo mifanatona amin'ny tena, ianao manalahelo anah, tena mifona aminao, n'inon'inona ataony eo, ny resakiny eo, henoy dia an'azy sy Jesosy izay efa nifona anao nandeha, nanao dingana. Raha misy izy tezitra amin'ny rahalahiny hoy izy dia ho mendrika ho helohina, le fahatezerana. Fahatezerana tompoko. Haleloia. Mila ialana. Fahatezerana tratry ny masoandro milentika. Marina sarotra mamela heloka. Voalohany mety marary fa rehefa avy eo atony amin'izay ilay olona fa afaka mangatsiatsiaka ny fonao, ndehana atony ilay olona. Fa sady manao asan'Andriamanitra ihany ianao, sady manao fanatitra ianao, sady misotro ny ran'i Jesosy ianao. Poison amin'ilay fanahinao, ilay fanahinao en danger amin'izay fotoana izay. Hoy izy ianao tsisy mahita fa Jesosy mahita. Haleloia. Za tsy hoe mirehareha fa raha misy olona izany fantatro, ny tsy fantatro tsy haiko a, za dia miteny eto ny tsy fantatro Jesosy mahita fa ny fantatro a, misy alahelo, manalahelo amiko na nisy zavatra tsy nifanarahana dia atoniko ilay olona. Amin'izay miadana ny fanahinao, tranquille ianao, fanahinao ary tsy tranquille. Misy olona manana alahelo aminao. Fanetren-tena izany. Na marina ny anao na diso ny anao, manatona an'ilay olona miresaha. Dia amin'izay fotoana izay ianao, fanatitra ataonao iny miakatra any an-danitra iny. Mi tonga fofomanitra any amin'i Jesosy tsika. Rehefa avy ianao ny famela heloka amin'ilay olona. Fa maro ao anatin'ny famaly amin'ny olona, sasany avy mifampiteniteny any amin'ny facebook, mifandatsalatsa, sasany mifampivazavaza amin'ny telefaonina, avy eo mandeha am-piangonana izy, misotro ny ran'i Jesosy, dia mifona izy. Iny fifonanao iny tompoko tsy mihaino an'iny Andriamanitra raha tsy ianao manantona an'ilay olona. Misy ny fifonana mila anantonana an'ilay olona. Misy ny fifonana hafa indray ohatra hoe ohatra hoe nitsiriritra ianao, masonao latsaka nitsiriritra ianao, iny fifonanao manokana iny anao sy Jesosy satria Jesosy nahita an'iny. Na fisainanao nisy zavatra nandalo fisainanao ifonanao iny, na nandainga anao, iny anao manokana. Fa raha vao resaka olona nifanditra aminao, atonina. Amen. Tsy vitany fotsiny hoe ianao mandoaka ny fona an'i Jesosy, zany famaly amin'ny anona, fona an'i Jesosy. Non. Atonao dia mifandamina nareo, miresaka amin'izay fotoana izay, afaka ianao anatrehan'Andriamanitra. Afaka raha ilay olona tsy mamela anao, afaka ianao anatrehan'i Jesosy. Sady afaka koa ny fanahinao amin'izay fotoana izay. Ohatra koa ilay olona teneninao, antsoinao handangana, iresahanao hoe hifamela tsy izy tsy manaiky, anazy tsy Jesosy koa amin'izay fotoana izay. Eh, sitraponao koa amin'izay fotoana izay. Rehefa ianao tsy hamela heloka amin'ilay olona izany, ah, avonavona amin'izany fotoana izany raha ianao tsy handray an'ilay olona. Ilay olona mitady anao, mitady contact te hiresaka aminao, ianao tsy mamaly ianao. Anao sy Jesosy amin'izay fotoana izay. Eh, tsy an'ilay olona mihitsy fa ilay olona efa madio am-po aminao. Io manko mavesatra amin'ny kristiana ilay mifamela io. Nefa mora io rehefa ao ny Fanahy Masina aminao. Mora. Rahavavinao anie io ohatra hoe mpiara-manompo, mpiara-mivavaka, rahavavinao io. Dia tokony hadio am-po ianao, fa izay tsy madio am-po izy tsy hahita an'Andriamanitra. Haleloia. Vavaka antsika ao anatin'izay. Angataha amin'i Jesosy, Jesosy omeo fahadiovam-po aho. Dia miteny amin'i Jesosy koa ianao raha misy olona nanao alahelo, ampahatsiahivin'ny Tompo anao izany amin'ity andro androany ity. Ampahatsiahivin'i Jesosy anao izany, dia hanantona azy ianao. Satria ho famonjena ny fanahinao izany, hidiranao amin'ny lanitra, hitsenanao an'i Jesosy. Tsy tenenina fotsiny hoe tsena an'i Jesosy, tsena an'i Jesosy aho, nefa tsy ara-dalàna ny fanahinao, tsy ara-dalàna ny fitondran-tenanao. Fa mila en règle ny ara-panahinao. Mila ara-dalàna tsara eo anatrehan'i Jesosy amin'izay fotoana izay ianao vonona miandry an'i Jesosy. Dia tenena amin'i Jesosy koa tsika raha misy olona any manana alahelo fa tsy fantatsika, ho kasihin'ny Fanahy Masina io olona io hanantona antsika. Vavaka tsika. Jesosy malala ô. Tompo Rainay any an-danitra ô, Jesosy ô. Ianao nitarika amin'izao vavaka sy fandinihan-ten'Andriamanitra izao. Tompo malala ô, raha misy olona ananako alahelo Jesosy, ampatsiahivo ahy izany Jesosy ô, ka ho atoniko Tompo ô, ka hifona aminy aho. Jesosy malala, omeo fahadiovam-po mandrakariva Jesosy ô. Raha misy koa olona any ho any manana alahelo amiko ka tsy fantatro Jesosy ô, kasiho izy Fanahy Masina ô, kasiho izy Fanahy Masina hanantona ahy. Kasiho izy Dada malala ô. Jesosy ô, ampianaro izay, omeo fahendrena izay. Jesosy malala ô, mba tsy handeha miery ny tenanay amin'ny fanarahana Anao. Tompo ô, ataovy ara-dalàna eo anatrehanao ny ara-panahinay Jesosy ô. Tompo ô, ampianaro, anaro izay Jesosy ô. Aoka izay hanaiky ny anatrao Tompo malala ô. Ao ihany koa Jesosy ô, ny fahatezerana. Alaviro anay Jesosy mba tsy ho tratry ny masoandro milentika, mba tsy hanana lolompo izay. Esory ao anatinay izany Tompo. Esory ao anatin'ny fonay Jesosy ô. Fa Ianao dia Jesosy manafaka Jesosy ô. Jesosy manafaka Ianao. Afaho Jesosy ô. Afaho izay amin'ny fahatezerana. Afaho izay Jesosy ô. Tsy mahay mamela heloka izay. Esory izany Jesosy ao anatinay. Fampianaro izay hay handefitra, hay hanetry tena, hay hamela heloka, hanana fahadiovam-po. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen, amen, amen. Alohan'ny hanohizantsika manaraka, hovakintsika daholo izany Matio toko fahadimy ity fa mandefa hira anankiray aho. Amen. Andriamanitra antsika. Matio toko fahadimy tsika. Haleloia. Matio toko fahadimy. Toritenin'i Jesosy eto a, izay hazavaiko eto reto. Satria tsika io mizara le lalana, manao moa zany manazava le lalana nalovan'i Jesosy. Toriteny izany hoe Jesosy mihitsy niteny eto izany. Ny mananatra antsika kristiana. Misy ny fifandirana amin'ny samy maha olombelona fa mila izany manana manana fo madio an. Haleloia. Andininy faha-25, Mihavàna faingana amin'ilay manana ady aminao, raha mbola miara-dia aminy ianao, fa fandrao ilay manana ady aminao hanolotra anao amin'ny mpitsara, ary ny mpitsara kosa hanolotra anao amin'ny mpamatotra, ka hatao ao an-tranomaizina ianao. Lazaiko aminao marina tokoa, tsy ho afaka ao mihitsy ianao, ambara-padoanao mpandoanao ny vary iray venty farany indrindra. Amen. Asainy mihavana amin'ilay olona miady aminao ianao. Mbola toy ny teo ihany. Mety namanao miara-dia aminao izy raha mbola miara-dia aminy ianao. Mety namanao eto matoa miara-dia aminao. Haleloia. Misy ny tsy fankazahoana fa tsika zany tsy natao hanana lolompo. Fandrao ilay manana ady aminao nolotra anao amin'ny mpitsara. Sao ilay manana ady aminao hanana ny rariny eo anatrehan'Andriamanitra. Ka ianao indray no lasa voafatotra ny fanahinao any amin'ny helo izany tranomaizina izany sahala any amin'ny fahaverezana. Dia tsy hiala ao ianao raha tsy misy sacrifice ngezangeza ataonao vao tafaala ao ianao. Ezaka ngeza. Ka dia ny mbola le fantatrinao le izy vao zavatra nisokatra satria le devoly ange mitady lalana foana ny hazavaintsika tery amin'ny voalohany. Rehefa tsy azon'i Jesosy tamin'ilay hoe vato ampanjario mofo dia nentiny indray teny ambonin'ny tempoly, tsy azony an'io, mbola nentiny indray nanontolo ny fanjakany amin'izao tontolo izao ity. Tahaka an'izay izany ny fataony, mitady lalana foana izy. Dia ny manodidina anao ny ampiasainy. Tsy lavitra anao mihitsy ny ampiasainy, tsy ho lavitra fa ny eo akaikinao. Izay matetika no mahatonga antsika miteny hoe ny olona akaiky anay ihany no namadika ahy, ny namako ihany no niala amiko, ny namako ihany ohatr'izao amiko. Fa mba hampadiodio anao dia hatony ilay olona dia mihavana aminy. Amin'izay ianao afaka adidy eo anatrehan'ny eo anatrehan'ny ilay namanao, afaka adidy ihany koa eo anatrehan'Andriamanitra. Afaka ianao madiodio. Aleloia. Izay izany fampianaran'i Jesosy antsika. Le adiady madinidinika tsy tokony ho amin'izany intsony tsika. Tsy tokony hijery an'ireny intsony. Inona izany maha kristiana antsika raha tsika mbola ao anatin'ny ady? Tsika raha ohatra ka hoe marina tsika tsy hifandrohirohy intsony ohatran'ny hoe ary i Anna dia lasa koa ary aty dia lasa koa dia tsy manana fotoana ianao izany hiraisana amin'i Jesosy fa lasa le namanao no ataonao Andriamanitra kely. Izay indray hafa. Namanao iny, mpirahavavy aminao, mpiray tampo aminao, mpiara-manompo aminao dia mifamangy. Mifamonjy amin'ny sarotra, mifanampy, mifampahery, mifananatra, zay ny maha kristiana. Fa le mifandrohirohy, non. Iny miteraka ady rehefa avy eo, miteraka problème. Haleloia. Satria fahavalo fetsy, dia tsika mila manana izay fahazavan-tsaina zay. Na ny Ntaolo, na ny Ntaolo ary no tena an'izany. Hava-tiana izy tsy araha-monina, izay mahavangivangy izy tian-kavana. Vangivangianao matetika, iresahanao tsindraindray, izay ny maha Ray antsika ao amin'i Jesosy. Alléluia. Tsika Ray ao amin'i Jesosy, mpiray tampo tsika. Samy ho any an-danitra tsika. Fa tandrovana le zavatra tafalatsaka antsika amin'ny fandriky ny Satana. Izay arovana. Alléluia. Dia tsy mifandrohirohy matetika sy sahirana satria rehefa isan'andro izany dia hifankahita kilema nareo. Avy eo hitanao amin'izay kileman'ny iray, ihany ohatr'izao, ihany ohatr'izao. Satria isan'andro nareo mifankahita. Dia ady ny hafarana. Sois intelligent. Haleloia. Tsy hoe halanao izy rehefa tsy vanginao. Tsy hoe halanao izy rehefa tsy mifankahita matetika ianao. Non. Tsy izay mihitsy. Fa hoy izy Jesosy hoe ny eh, ny namana hoy izy dia mamonjy, ny sakaiza tia izy dia mamonjy amin'ny sarotra, mamonjy mifamonjy rehefa misy ny sarotra, misy ny, fa tsy midika zay hoe halanao le olona. Rehefa tsy mifankahita azy matetika anao dia hoe tsy tianao, tsy zay mihitsy. Amen, antsika natao hadio am-po foana. Le ady zany tandrovana. Le ady tsy tokony ho hita amintsika intsony, zaza ara-panahy mbola ao anatin'izany. Zaza ara-panahy raha mbola misy le adiady he izao nataony anaty androany, izao nanaovany anahy androany, izy hitanao izao nataony izao nataony. Lelanao amin'izay fotoana izay maloto le lela. Satria efa niteny an'ilay olona ianao. Tsika tsy azontsika atao mihitsy miteny olona. Indraindray izay zany mahalatsaka antsika le miaraka foana. Rehefa miaraka eny, miaraka eny foana dia tafalatsaka miteny olona. Fa mitenena an'i Jesosy foana, mijoroa vavolombelona an'i Jesosy foana. Iny dia manome voninahitra ny Tompontsika tsika. Amen. Mba hialana amin'ilay resadresaka. Andininy faha-27, Efa renareo fa voalaza hoe, Aza mijangajanga, fa izao kosa milaza aminareo fa izay rehetra mijery vehivavy hila azy dia efa nijangajanga taminy tam-pony sahady. Fa raha ny masonao ankavanana no manafintohina anao dia esory hiala izy, ka ario ho afaka aminao. Fa mahasoa anao na dia very aza ny iray momba ny tenanao, ka tsy ny tenanao rehetra no ariana any amin'ny helo. Ary raha ny tananao ankavanana no manafintohina anao, dia tapaho izy, ka ario ho afaka aminao, fa mahasoa anao na dia very aza ny iray momba ny tenanao, ka tsy ny tenanao rehetra no ho lasa ho any amin'ny helo. Amen. Tena mazava mihitsy Jesosy manazava eto any amin'ny helo, any amin'ny fiainana-tsy hita. Tsy amboamboarina ilay tenin'Andriamanitra fa mazava tsara hoe aza mijangajanga hoy izy, fa izaho kosa hoy izy, ny didy folo miteny aza mijangajanga io. Fa Jesosy kosa rehefa amin'ny testamenta taloha vaovao aty, niteny hoe tsy vitan'izay ihany hoy izy, fa na dia mijery fotsiny ary ianao vehivavy mitsiriritra na lehilahy dia efa mijangajanga. Mbola miampy izany izy eto. Satria tsy foana ilay didy sy ilay lalàna io. Eto juste ianao mijery mitsiriritra an'ilay vehivavy na mitsiriritra an'ilay lehilahy dia efa mijangajanga am-pony. Efa mijangajanga antsika am-pontsika ao. Efa manota. Efa misaraka amin'Andriamanitra. Juste fitsiriritana fotsiny, fitsiriritana fotsiny mijery. Ka eto amin'izay manontany ohatra ilay fitafiantsika izany ivelany misy lehilahy mitsiriritra anao. Ny ran'iny lehilahy iny dia adinina aminao dia ianao koa adinina. Péché anankiroa. Le lehilahy nitsiriritra tamin'ny alalan'ny fitafinao sy le fitafinao sy tenanao nanota ianao amin'le vatanao sady nampanota an'le lehilahy. Dia niteny Jesosy eto hoe fa raha ny masonao ankavanana no manafintohina anao dia esory hiala izy ka ario afaka aminao. Aleo mihitsy zany ata amboaro mihitsy zany le maso zay no tonga antsika mibebaka le maso eh, le fitsiriritana. Mila zany masontsika io dia misala ny mason'i Jesosy. Masontsika io tsisy tsony le eto tsy voatery eto moa zany miresaka lehilahy vehivavy. Fa le fitsiriritana ary ao ny mitsiriritra ny ny vadin'ny namanao ohatra, mitsiriritra ny tranon'ny namanao, ny fananan'ny namanao, efa fitsiriritana daholo izany. Izay mahatonga antsika hoe mila antsika mianatra mahay mionona, mionona amin'izay anananao, mionona amin'ny vatana nomen'i Jesosy anao, mionona amin'ny fahaizana omen'i Jesosy anao, Mionona amin'ny vola omen'i Jesosy anao, mionona amin'ny trano omen'i Jesosy anao, mionona amin'ny rehetrarehetra amin'izay fotoana izay masonao tsy manana fitsiriritana intsony. Miala ilay kirana rehetra ireny manko ilay fandriky ny devoly daholo. Ilay fitsiriritana izany amin'io maso io. Haleloia. Ahoana afaka an'izany rehetrarehetra izany? Ilay fiainam-bavaka anao ataonao isan'andro, mangataka amin'i Jesosy ianao isan'andro, diovy ny masoko, Diovy ny maso sasao amin'ny rano ao. Amin'iny Jesosy manala, manala, manala tsikelikely. Arakaraka ny ipetrahanao amin'ny fanatrehany ange no misy zavatra esorin'i Jesosy ao anatintsika e. Ohatra ny fonao mora tezitra dia ilainao mipetraka amin'ny fanatrehany isan'andro dia manamboatra ilay fonao izy. Dia ianao fotsiny mahatsapa zavatra hoe Ohatran'ny niova za zany. Mahatsapa ianao hoe ohatran'ny tsy teo aloha intsony aho le nitsiriritra le zavatra, za tia zavatra mitsiriritra le ohatra raisiko ohatra zao za hoe tia zipo fohy ohatra, za teo aloha isaky ny mividy de zipo fohy, amin'izao ohatran'ny tsy te hanao an'izay intsony aho. Le ianao le mivavaka isan'andro efa manova anao Jesosy, zay le hoe Fanahy Masina manova. Raha ohatra ka misy hetaheta. Fa raha tsisy hetaheta indray izay indray hafa. Fa raha ohatra manaintaita anao te ho afaka. Dia iny ilay anao mivavaka isan'andro iny nafahan'i Jesosy anie izy. Hafa mihitsy ilay olona mangetaheta. Raha mamaky an'io Matio toko fahadimy io dia jereo tsara amin'ny andininy faha-enina sambatra ny noana sy mangetaheta ny fahamarinana fa izy no vokisana. Zay vao mamoky anao Jesosy, ohatran'ilay nohariko teo hoe nanao zipo fohy fa te hiala amin'ilay izy dia mangetaheta izy te hiala. Hitan'i Jesosy iny dia vokisany izany hoe afahany. Amen. Miteny izy ny maso eto, niteny izy ina koa ny teneniny eto, ny tanana, hmm? dia miteny koa izy eto. Ya ny tanana sy ny maso. Ny tananao makaiza? Ny ataon'io tanantsika io. Alléluia. Aleo izy mandeha tanana tokana makany amin'ny fiainana mandrakizay surtout izay tanana roa entinao izy nefa ho any amin'ny helo. Dikan'izay mampianatra antsika an'i Jesosy zany hitandrina koa amin'ilay tanana. Ao ny tanana manao masturbation. Ao ny tanana mitsapatsapa zavatra maloto dia efa tsy ankasitrahan'Andriamanitra izany. Satria tenantsika tempoliny. Ny zavatra nosoratin'ny tanantsika. Nanao sonia fosika tsika. Nanao taratasy fosika tsika. Efa misy sonianao any, tananao amin'izay fotoana izay efa maloto eo anatrehan'Andriamanitra. Davida dia nitenen'Andriamanitra nefa mpanompony a. Tsy neken'Andriamanitra hamboatra trano ho azy. Satria izy feno ràn'olona izy ny tananao. Haleloia. Namono olona ohatra, namoroka olona amin'ny alalan'ilay tananao iny. Efa maloto ny tananao. Maro ny zavatra ataon'ity tanantsika ity e. Ny halatralatra. Hmm? Haleloia. Efa adinina aminao izay ny tananao iny efa misy zavatra ngeza be nataon'ny tananao iny. Mandeha any amin'ny tribonaly ianao mitsara misandoka ohatra hoe ianao izany tsy marina ny zavatra ataonao dia ilay olona tianao higadra dia ianao no mandeha mitady avocat manao sy misy sonianao any, misy anaranao any. Mila fibebahana tanteraka afaka an'izay. Haleloia. Eto mampahatsiahy ny Fanahy Masina. Ao ny manova manova an'ino mantsy ny daty, ny taona nahaterahana. Mampihena taona dia mandeha any amin'ny tribonaly. He. Ianao hoe tsisy mahita anao mety hoe eo anatrehan'olona ianao dia mety izay zavatra izay. Fa eo anatrehan'Andriamanitra miandry ny helo. Miandry ny helo. Taonanao taonanao foana. Daty naterahanao daty naterahanao foana. Tsy azonao ovaina mihitsy. Satria ny andro naterahanao dia misy anjely manoratra. Ny daty, ny heure, minitra, segondra, misy anjely manoratra. Satana koa etsy anilany manoratra. Haleloia. Ianao andeha any amin'ny tribonaly, andeha hanova, eh, hanova ny daty naterahanao, ny taona naterahanao satria ianao andeha handafy. Noho ny andafy izany hamonoanao ny fanahinao ho any amin'ny helo. Inona no soa azonao raha azonao izao rehetra izao? Izay ilay efa miankohoka amin'i Satana amin'izay fotoana izay. Tsy voatery mandohalika fa ianao ilay manaiky fanaon'izao tontolo izao io dia efa manaiky an'i Satana ianao, efa mandohalika amin'i Losifera ianao. Haleloia! Na miray tsikombakomba ao anatin'izany, aza manaiky hiray tsikombakomba hiaraka amin'izany ianao. Ndeha hanova passeport, aleo za mijaly tsy maninona. Ah, aleoko mihina balahazo amin'ny mangahazo any Madagasikara toy izay zaho any andeha aty hamono tena nefa ny fanahiko ho faty any amin'ny fahaverezana. Haleloia. Mitandrema antsika satria diso amin'ny zavatra iray loha dia efa havery antsika. Noho ny fitiavana ny harena izao tontolo izao. Mampianatra Jesosy, mampianatra antsika ny lalan'i Jesosy, jereo tsara fa ny tambazan'i Satana an'ilay harena, tambazan'i Satana an'ilay voninahitra. Fa ianao miditra amin'ireny kolikoly, miditra amin'ireny ianao efa miankohoka amin'ny losifera tompoko, ny anaranao efa any amin'ny fiainan-tsy hita. Moi je parle la vérité ici. Non. Izay ampiteneniny Fanahy Masina tokoa no teneniko. Any ny anaranao mi-classe any, efa mi-classe any ny anaranao. Tsy aleo ry havana mijaly eto ambony tany aloha. Tsy aleo mijalijaly eo izay anaovan'olona anah na hitsahana na ataony inona, na ho afa-baraka. Toy izay aho hiala amin'ity tany ity, miadana aho hiala amin'ity tany ity, may mandrakizay any amin'ny helo. Noho ny voninahitry ny tany mitady laza. Ah! Ny voninahitra avy ny tany zany e. Ah! Haleloia. Za aloha fa naheno une seconde, une minute mahita anaty hafa. Une seconde tsy fantatro na une seconde angamba deux secondes tamin'ny may ny vatako manontolo. Endakendaka ny vatako anaty afo. Ah, tena le vatako anatin'le afo de le hoditro miendakendaka de za mitady vonjy fa tsisy hery ianao. Nandalo an'izany deux secondes za. Deux secondes tsy haiko na une seconde. Za tamin'izay tsy nisakafo mandritra ny tontolo andro fa iny nampatsapan'ny Tompo Fanahy Masina may any amin'ny helo may. Kay izao ataony may amin'ny helo. Alléluia. Aleo miady ny fanahiko aloha. Marina fa tsisy tonga antsika tonga dia hoe tanteraka zao. Fa miezaka ho tonga amin'izay fahatanterahana izay mba hahafaly an'i Jesosy. Mba hitsena an'i Jesosy raha tonga Izy. Raha hiala amin'ity tany ity dia Jesosy hitsena ahy. Jesosy hitsena anao. Fa tsy ilay Satana. Haleloia. Hivavaka antsika. Vavaha amin'i Jesosy ianao, Jesosy ô. Izay rehetra nataon'ity tanako ity dia hifonako eto anatrehanao. Na taiza taiza nataon'ity tanantsika ity, nanao taratasy fôsika, nanao sonia tsika, nanova anarana, nanova date de naissance. Bebaho amin'i Jesosy. Bebaka antsika. Ny fitsiriritana rehetra nandalo amin'io masontsika ao, amin'ny fontsika ao. Fitsiriritana harena, fitsiriritana lehilahy, fitsiriritana vehivavy, fitsiriritana fananan'ny hafa. Bebaka antsika. Jesosy malala. Misaotra amin'ny teninao Jesosy satria miteny foana ianao. Matoa tonga ny teninao dia fananarana anay. Fampitandremana. Jesosy ô, mifona aho Jesosy ô. Mifona eto anatrehanao Jesosy ô. Ny amin'izay nataon'ity tanako ity Jesosy ô. Mety ao ny tadidiko, ao ny tsy tadidiko Jesosy ô. Ifonako eto anatrehanao. Ny sonia nataoko, ny taratasy. Raha nisy tsy araka ny sitraponao Jesosy ô, ifonako, bebako eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô. Mifona ihany koa Jesosy amin'io foko io raha nitsiriritra lehilahy, nitsiriritra olona, nitsiriritra fananana, nitsiriritra ny hafa. Mifona Jesosy ô, raha ny masoko Jesosy ô nandoto ahy, raha ny foko Jesosy ô, raha ny tanako Jesosy ô, raha ny tongotro Jesosy ô, dia ibebahako eto anatrehanao, fonako eto anatrehanao, mifona Jesosy ô. Fona izay Jesosy malala ô. Jesosy amboaro izay Jesosy ô. Amboaro izay Jesosy ka toa an'io teninao didinao io Jesosy. Mifona Tompo malala ô. Mifona amin'izay rehetra nataon'ny tanako Dada ô. Sasao amin'ny ranao ny tanako Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao ny masoko, ny foko, ny ranao Jesosy hanala ny pentina, ny pentin'ny fitsiriritana. Jesosy ô, esory diovy amin'ny ranao. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo amiko Dada ô. Mamindrà fo amin'izay rehetra nataon'ny tanako, ny masoko, ny foko, ny lelako. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mifona Jesosy ô, mifona Jesosy ô. Haleloia. Henoy ny fifonanay Dada ô. Henoy ny fifonanay Jesosy ô. Amen, amen, amen. Mampatsiahy koa ny Tompony amin'ny tongotra antsika. Izany tribonaly izany tsy tokony ho any ny tongotra anao. Nefa noho ny inona? Noho izay fitadiavana voninahitra sy laza, mandehanana andafy ohatra, dia mandeha any ianao sady ny tanana naloto, ny tongotra naloto. Misy ihany koa ohatra olona tokony hamelanao heloka, dia tonga hatrany amin'ny tribonaly hitory an'ilay olona. Lasa any amin'ny toerana tsy tokony handehananao ny tongotranao. Maninona raha, maninona hoy izy Paoly nareo no tsy manaiky ambakaina? Satria tsy ao le fandeferana, tsy mahay mandefitra. Tsy ao le vokatry ny fanahy. Fa hatramin'ny kristiana mifampitory hatrany amin'ny tribonaly. Hatramin'ny kristiana mandeha mifanenjika hatrany amin'ny tribonaly. Tsy vitan'ny hoe zavatra hoe alamina ao amin'ny fiangonana fa mivoaka hatrany amin'ny mpitsara. Dia faly ilay fahavalo, ilay satana faly. Haleloia. Ils sont acclamés dans le monde des ténèbres. Faly zareo any amin'ny fiainan-tsy hita. Raha vao tsika diso ba, raha vao tsika diso lalana, dia ny any amin'ny fiainan any an-danitra mitomany Jesosy. Haleloia. Tsisy tenintsika hoe za tsy afaka miteny eto hoe dia tsy ho diso lalana mihitsy ianao, tsy ho latsaka mihitsy ianao. Non. Olombelona antsika mety hisy zavatra izay amin'ny fanarahana an'i Jesosy. Amin'ilay lalana alehantsika io izany, indraindray fampianaran'i Jesosy, indraindray misy zavatra mahalatsaka antsika fa miarina manomboka eo izany rehefa tsapanao io zavatra io dia tsy hiverenanao tsy ataonao intsony. Amen. Satria mandra-pahatonga anao amin'ilay fahatanterahana halalanao satria tsika tsy hitovy daholo hoe dia tonga hoe premier niveau, deuxième niveau, dia deuxième niveau daholo ny kristiana, troisième niveau daholo ny kristiana. Fa misy ny zaza ara-panahy, misy ny antonony, misy ny efa matotra, misy ny efa tonga amin'izay fahatanterahana izay. Samy manana an'le le étape zany fitondran'ny Tompo azy. Amen. Fa kosa ny fahotana zany dia tsy azontsika lalaovina mihitsy. Fa raha vao tsika diso lalana zany dia faly izy ireo any amin'ny satria misy piège foana isan'andro re tompoko apetran'i satana. Misy piège, misy piège. Fantatro zavatra izay ka tena miteny aho. Satria nisy fotoana nandalovako zavatra izay. Tena hitako mihitsy nasehon'ny Tompo anah, faly izy ireo any amin'ny monde des ténèbres. Faly izy ireo any amin'ny fiainana tsy hita. Satria ny zavatra nalatsaka anah tamin'izay tamin'ny fitsiriritana. Haleloia. Latsaka aho tamin'ny fitsiriritana tamin'izay. Tsiritana tamin'ny fitafy, tsiritana tamin'ny nefa zavatra efa nialako tamin'izay. Fa tena hitako izao mihitsy hoe manao very zareo, manao hoe victoire, victoire. Haleloia. Tena hoe faly zareo any satria izy ireo mitady lalana foana halatsaka antsika. Izay mahatonga antsika hoe mifampivavaka. Haleloia. Tsisy afaka tena hoe za tena tsy latsaka mihitsy, za tena misy fotoana ianao satria ianao nofo. Fa nitomany tamin'i Jesosy aho, Jesosy ô vonjeo aho. Tena lalana tsy ampoizinao izany an. Izay mahatery le lalana. Tery le lalana. Fa hitako nasehon'ny Tompo anah mihitsy zareo faly. Dia mihorakoraka sady ny tanan'ny zareo ataon'ny zareo ambony no manao hoe victoire victoire hoe nandresy. Dia hitako mihitsy zareo mamatotra ny fanahiko. Fa Jesosy nanafaka ahy. Haleloia. Tery le lalana ry havana. Fa miezaha foana ianao. Miezaha foana ianao. Haleloia. Fa rehefa miezaka anao manampy anao ny Tompo. Ary miarina indray ianao. Fa na zavatra kely ary io eritreretintsika zavatra kely a. Fa mety hahazoan'i Satana antsika. Afaka miarina indray tsika. Izay mahatonga antsika mifampivavaka, mpanompon'Andriamanitra mila vavaka, mila vavaka. Fa tsy natao hifanenjika antsika na hifankahala. Haleloia. Hovakintsika ao andininy faha 31. Ary voalaza hoe na zovy na zovy no misaotra ny vadiny dia aoka izy hanome an-dravehivavy taratasy fisaoram-bady. Fa izao kosa milaza aminareo izay rehetra misaotra ny vadiny afa-tsy noho ny fijangajangana ihany dia mampijangajanga azy. Ary na zovy na zovy no manambady izay voasaotra dia mijangajanga. Ary koa Ary koa efa renareo fa voalaza tamin'ny Ntaolo, Aza mianian tsy to fa efa amin'i Jehovah ny fianiananao. A, fa izaho kosa milaza aminareo hoe, Aza mianiana akory na amin'ny lanitra, fa seza fiandrianan'Andriamanitra izany, na amin'ny tany, fa fitoeran-tongony izany, na amin'i Jerosalema, fa tanànan'ny Mpanjaka lehibe izany. Aza mianiana amin'ny lohanao, fa tsy mahay mahafotsy na mahamainty na dia singam-bolo iray akory aza ianao. Faoka ny teninareo ho eny, eny, tsia, tsia, fa izay mihoatra noho izany dia avy amin'ny ratsy. Mazava ny tenin'i Jesosy eto hoe, Jesosy milaza fa izay rehetra izany misaotra ny vadiny afa-tsy noho ny fijangajangana ihany dia mampijangajanga azy, ary na zao na zao manambady izay voasaotra dia mijangajanga. Olona efa nivadin'olona tany dia nivadianao. Ohatra hoe tsy vita divorce dia satria mifankatia nareo dia mifankatia dia miafina miaraka amin'ilay olona ianao fa ho vadiany ho sarahany ilay vadinao dia hivady aminao. Fahotana, fijangajangana. Haleloia. Ianao raha nanambady ianao ka mbola tsy maty io vadinao ka nisaraka nareo dia tsy mahazo manambady ianao raha tsy maty ilay vadinao eo. Maty iny vao zay afaka manambady ianao. Fa raha mbola velona eo iny tsy afaka manambady mihitsy ianao. Na andeha hanambady olona any ianao hitanao fa tiatianao dia efa lasa miaraka fa fijangajangana zany. Ny vady ara-dalàna eo anatrehan'Andriamanitra, eo anatrehan'i Jesosy dia nareo vadinao io mbola tsy nanambady, io lehilahy io mbola tsy nanambady ohatra, ianao koa mbola tsy nanambady, dia mifankatia nareo zany dia atao ny vodiondry, fiancé, fiancé eo amin'ny anko- amin'ny ray aman-dreniny roa tonta mifanaiky, ray aman-dreninao manaiky an'le vadinao, vadinao, ray aman-drenin'ny vadinao manaiky anao, amin'izay fotoana izay eken'i Jesosy ilay vodiondry. Ny faharoa fisoratana, fisoratana eny amin'ny mairie. Dia fantatra eo anatrehan'ny fanjakana ianao satria misy ny fanjakana apetraka, matoa misy ny fanjakana dia eken'i Jesosy Andriamanitra izay zavatra izay. Na dia inona inona ny ataon'izy ireo, tsy mijery an'izay fa noho ny lalàna izay mipetraka eo, fitsipika izay mipetraka eo dia ankatoavinao iny. Dia mandeha amin'ny mairie nareo misoratra, ara-dalàna vita izany eo anatrehan'ny ray aman-dreny ianao, ara-dalàna eo anatrehan'ny fanjakana ianao, dia hamasinina am-piangonana. Dia amin'izay fotoana izay mariazy any amin'ny fiangonana dia fantatra eo anoloan'ny mpiara-mivavaka aminao rehetra sy eo anoloan'ny pasitera fa vita mariazy ianao eo anatrehan'Andriamanitra. Izay ilay vady ara-dalàna eo anatrehan'Andriamanitra. Dia io vadinao io raha sendra ka hoe misaraka anareo, raha sendra ho aho, tsy fantatro hoe mety misy olana ngeza be, tsy misarasara-poana ihany koa. Divorce, divorce, tsy fanta-potony, ny ady kelikely nareo dia efa divorce. Ny tanjon'i satana tompoko dia hampisaraka tokantrano, ny manapotika tokantrano be dia be amin'izao. Jereo fotsiny ny fiainan'ny tokantranon'olona amin'izao fotoana izao hoe potehin'i satana satria nahoana? Tsy ao Jesosy. Le niorenan'le tokantrano tsy niorina ao amin'i Jesosy. Any potika. Potehiny mandrava tokantrano dia misaraka etsy dia manambady etsy, misaraka etsy dia manambady ery, misaraka ery dia manambady ery. Haleloia. Hanambady impiry. Tsy metimety ato dia maka ary, tsy metimety ato dia maka aty. Tsy ara-dalàna aby amin'izay ilay fanambadiana. Fa zay zany ilay fanambadiana ara-dalàna no atrehin'Andriamanitra. Dia tsy hoe divorce divorce ataonao satria le fahavalo ny mpamosavy izany daholo ny asan'izy ireo manapotika tokantrano, mampikorontana dia avy eo misaraka. Ny tokantrano dia faly izy ireo satria tsy ankasitrahan'Andriamanitra, indrindra ny kristiana. Ny kristiana tsy tokony hanao an'izay zavatra hoe divorce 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 fa antony ngeza be no mampisaraka anareo, misy zavatra antony ngeza be tsy fantatro hoe inona. Dia amin'izay fotoana izay, rehefa ohatra hoe misy izay fisarahana izay, tsy afaka manambady ianao na lehilahy na ilay vehivavy. Raha tsy hoe nodimandry ny ray ohatra. Amen. Andininy faha-31. Ary koa, 33 azafady, ary koa efa renareo fa voalaza tamin'ny Ntaolo hoe, Aza miania tsy to, fa efa ao amin'i Jehovah ny fianiananao. Fa izaho kosa milaza aminareo hoe, Aza mianiana koa na amin'ny lanitra, fa seza fiandrianan'Andriamanitra izany. Ah, eto ilay fianianana. Hum. Tsy azontsika atao kristiana intsony mianiana. Tamintsika mba tsy nahalala an'i Jesosy mianiana. Ah, Mianiana moa zany eto an. Le misy hoe mahafoy an'i ano io, mahafoy an'i ano io, tsy haiko na azontsika le izy hoe mahafoy an'i ano rehefa hoe inona moa fiteny aminay miteny hoe mifanta. Mifanta. Mifanta zany resaka ohatra zao mianiana ah ahoana ny lazavaiko azy Jesosy Fanahy Masina tsara io. Aza mianiana akory amin'ny lanitra. Misy olona dia mianiana amin'io lanitra io. Ohatra izao te hanaporofo zavatra izy an, dia miteny mihitsy hoe tena marina fa na io masoandro io an, dia hitanao fa na io masoandro io an, dia tena ohatra raisiko ohatra hoe amin'izao izao miteny izao tena hoe hoentin'ny masoandro io za raha ohatra ka za mavandy aminao, mandainga aminao. Misy le le fiainana ohatr'izay zany, mianiana ianao amin'le lanitra na amin'le kintana na amin'le volana dia niteny koa izy amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Nefa ianao tsy manam-pahefana hanao an'izay zavatra izay, le mianiana fotsiny amin'izao zany amin'ny zavatra tsisy antony. Dia miteny koa izy eto hoe na amin'ny tany, ay azafady. Fa aza menena akory amin'ny lanitra fa seza fiandrian'Andriamanitra zany. Tsy azontsika atao mihitsy zany hanamarina zavatra. Jesosy manamarina anao rehefa mino le olona, mino anao izy tsara, tsy mino anao izy tsara. Amen. Mino anao izy tsara, tsy mino anao izy tsara fa efa anao niteny taminy dia avelao. Fa aza sahirana mianiana, tsika tany amin'ny tsy fahalalana ohatra zany, efa nandray an'i Jesosy tsika tsy mahazo manao an'izay intsony. Satria tsy tsika mihitsy namorona an'io tany aman-danitra io, tsy tsika fa Andriamanitra. Ka ianao mianiana zany fa te hanamarina ny tenanao. Jesosy manamarina antsika tompoko. Dia mbola miteny koa izy na amin'ny fafitoeran-tongony izany, na amin'ny tany fafitoeran-tongony izany, na amin'i Jerosalema, fa tanànan'ny mpanjaka lehibe izany. Misy mianiana amin'ny tany. Manao ohatra hoe, hitanao trano koa ohatra io, hitanao, ahoana no hazavaiko anazy? Ya, ohatra izao ity tany ity. Dia te hanazava amin'ilay olona anao izany, te handresy lahatra an'ilay olona. Dia ho hitanao fa na ity tany ity dia ho ra- ho potika ity rava ity dia ho entin'ity tany ity izaho. Mianiana ohatr'izay izany tsy tian'Andriamanitra ary tsy azontsika atao. Satria raha tanterahan'Andriamanitra tokoa izay zavatra izay dia hanao ahoana ianao? Miania tsy to. Te hanamarina ny tenanao, te handresy lahatra an'ilay olona. Eto dia mbola miteny ihany koa izy na amin'i Jerosalema, izany hoe na amin'ny tanàna ary. Tsy azonao atao. Dia eto koa mbola miteny aza mianiana amin'ny lohanao fa tsy mahay mahafotsy ny mainty na singam-bolo iray akory aza ianao. Amen. Misy olona mianiana mihitsy hatramin'io lohany io. Dia hitanao fa raha tsy marina zavatra teneniko an'izany, ny lohako ity dia tena hoe ahoana ilazako anazy a? Manozona manahaky miteny ohatr'izay izany ianao, mianiana ohatr'izay, dia amin'izay fotoana izay mahatezitra an'Andriamanitra izay zavatra izay, mahatezitra an'i Jesosy satria tsy ianao mihitsy namorona ny tany sy ny lanitra. Tsy itsika mihitsy. Ka hiteny hoe hitanao ity voloko ity fa dia ho hitanao fa ringitra ity raha ohatra ka ohatr'izao. Raha tanterahin'i Jesosy tokoa izay zavatra izay, ho aiza nisy anao? Satria noman'ny mahay ny isan'ny volon-dohantsika io izy dia Jesosy fantany hatramin'io isan'ny volon-dohantsika io. Ka tsy azontsika atao izany izay zavatra izay, mila ialana raha manao an'izay zavatra izay ianao. Andiany faha-37 fa aoka ny teninareo ho eny, eny, tsia, tsia, fa izay mihoatra noho izany dia avy amin'ny ratsy. Inona no mahatonga antsika ilay mianiana satria te hanamarina an'ilay izy nefa ilay zavatra kosa tsy marina. Fa izay ilay teny teo, rehefa teneninao ilay izy hoe zay dia zay, teneno ilay izy hoe zao an, zao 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 ny zava-misy an, mihaino izy tsara, tsy mihaino izy tsara. Rehefa niteny ianao eny, eny, tsia, tsia. Alléluia. Fa aza avilivily hitady anao hoe Ah, hitanao fa raha zaho mandainga dia izao izao. Aza manamarina ny tenanao, avelao Jesosy hanamarina anao, fa teneno ny tenitenenao, eny, eny, tsia, tsia. Amen. Fa na hiteny an'ireo tsika hoe tena mianiana aho amin'izao, mianiana aho amin'izao, mianiana amin'izao. Rehefa tsy hino anao izay olona io dia tsy hino anao. Fa avelao ny Tompo hanamarina antsika. Fa teneno izay zavatra teneninao dia ny Tompo hiasa amin'ilay olona. Haleloia. Hivavaka antsika ao anatin'izay an. Hifona amin'i Jesosy tsika raha ohatra ka hoe tafalatsaka ianao nijangajanga, ary ihany koa tsika hifona amin'i Jesosy raha tafalatsaka nianiana, nianiana ny zavatra noharian'Andriamanitra ireo, nianianantsika, nianianantsika, dia hifonantsika amin'i Jesosy, hibebahantsika, dia manomboka izao tsika tena hoe hianatra, hangataka amin'i Jesosy, ampianaro Jesosy miteny ny fahamarinanao, miteny dia tsy hitady hitady sitraka anao, hitady zavatra ngeza be anao fa dia efa teneninao iny an, dia rehefa eny dia efa zay izy napetrakinao, efa noteneninao, ino izy tsara tsy mino izy tsara. Rany Jesosy, rany Jesosy, rany Jesosy, vavaka antsika. Jesosy malala ô, mangataka fifonana eto anatrehanao Jesosy. Jesosy ô, mifona raha nisy fotoana na nahalatsaka anay tamin'ny fijangajangana. Jesosy ô, mifona Tompo malala ô. Esory aminay ny fanahin'ny fijangajangana, Tompo ô. Diovy izay hadio tanteraka eo anatrehanao. Vonona ihany koa Jesosy ô, ny amin'ny fianian tsy to rehetra natao, fianiana tsy marina natao, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy. Diovy Jesosy ô, diovy Jesosy ô ny fanahiko. Esory Jesosy ny fianian tsy to rehetra, ongory Jesosy ô, esory ato anatiko izany Tompo ô. Mifona Jesosy ô, mifona amin'izay rehetra tsy araka ny sitraponao. Ampianaro Jesosy ô, ampianaro aho Jesosy ô, ahay handresy lahatra amin'ny tenin'ny fahamarinanao. Ka rehefa miteny aho Jesosy ô, dia Ianao no hanamarina an'izany. Fa tsy hitady Jesosy ô, hianihana amin'izay zavatra noharian'ny tananao. Jesosy ô, mifona mamindrà fo, mifona mamelà ny heloko Jesosy ô. Misaotra Tompo. Amen, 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 amen. Dizantsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny faha 38. Efa renareo fa voalaza hoe maso solon'ny maso ary nify solon'ny nify. Fa izao kosa milaza aminareo hoe aza manohitra izay manisy ratsy anao. Fa na zovy na zovy no mamely tahamaina ny takolakao kavanana, atolory azy koa ny anankiray. Ary izay te hiady aminao, ka tahaka ny akanjonao dia avelao ho azy koa ny lambanao, ary na zovy na zovy no hanery anao handeha maily iray mandehana miaraka aminy maily roa. Omeo izay mangataka aminao ary aza ilaoza mihodina izay te hisambotra aminao. Alléluia. Eto ihany koa Jesosy dia miteny ny amin'ny tsy hanisa ratsy amin'ny olona izay miady aminao. Misy olona miady amintsika dia mamaly ratsy an'iny tsika, tsy azontsika atao izay zavatra izay. Efa fantatsika izay. Hoe aza mamaly ny ratsy ny ratsy. Ameo lalana ny fahatezeranao. Na misy izy mamelaka ny takolakao dia takolakao ankavanana, atolory azy koa izy ny ankavia. Amen. Raha manao an'izay ianao a, dia reraka fotsiny ny fahavalonao. Ny rehetra manao ratsy anao dia tiavo foana. Ny olona manenjika anao tiavo foana. Alléluia. Aza sahirana ianao handeha hiaro ny tenanao fa n'inon'inona ataony aminao a dia velozanao izay tiany atao. Raha te hamela anao tahamaina izy an, dia omeo azy koa ny takolaka ao ankavia hoy izy. An, tsy mora zany. Ny olona miady anao an, dia omenao alalana. Izany hoe tsy mamaly izany tsika rehefa manoloana an'ireny fa mangina. Fa rehefa avy eo izy tonga saina ihany. Dia niteny izy eto hoe, ary izay te hiady aminao koa dia avelao ho azy koa ny lambanao, ary na zovy na zovy no hanery anao. Anao handeha maily iray, mandehana miaraka aminy maily roa, omeo izay mangataka aminao, aza ilaozana, aza ilaoza-miodina izay te hisambotra anao. Haleloia. Omeo izay mangataka aminao ary aza ilaozana izay miodina te hisambotra aminao. Raha misy koa izany miady aminao. ka mandrirotra ny lambanao, ameo azy izany tsy maninona. Niniana izany resaka olona manana ady aminao izany eto. Hanao ratsy anao, manaratsy anao, dia avelao izy hanaratsy anao. Avelao izy hanao izay tiany hatao. Ianao mangina tohizo ny vavaka anao. Amen. Hallelujah. Ka n'iza n'iza zany manao ratsy antsika dia aza zany valiana ratsy. Aza tonga dia mamaly ratsy azy. Haleloia. Ameo lalana ny fahatezeranao. An'i Jesosy ny famaliana fa tsy antsika. An'i Jesosy. Aza manaraka ny fanao sasany hoe miady aminy dia mifamalivaly amin'ilay olona. Tsika tsy afaka mamaly an'ilay olona. Fa avelao rehefa anao mivavaka iny dia Jesosy miditra an-tsehatra mikasika azy. Ka zay zany ampianarin'i Jesosy antsika eto zany. N'iza n'iza manao ratsy antsika zany dia valio soa foana. Manaova soa foana fa ho tsarovany ihany indray andro any. Haleloia. Andiny faha vavaka aleontsika hanao ohatran'izay an. Miainga tamin'i Jesosy ianao, Jesosy ampianaro aho tsy hamaly ratsy ny ratsy, ampianaro aho tsy hamaly ny olona manana ady amiko fa vao maika ny hitia azy, vao maika ny hanampy azy. Jesosy malala ô. Jesosy malala ampianaro izay Jesosy tsy hamaly ratsy ny ratsy. Iza n'iza mitady Raha misy olona te hiady aminay Jesosy malala ô, dia omeo hery izay Jesosy, omeo hery izay tsy hamaly an'izy ireny. Jesosy na mivazavaza aminay na mitady Hamono anay ary Jesosy dia ataovy hifikitra aminao izay. Ataovy hifikitra aminao izay tsy hiala aminao Jesosy ô. Tsy hiala aminao izay Jesosy ô. Azony mafy izay Jesosy ô. Azony mafy izay Jesosy ô. Azony mafy izay Jesosy ô. Ary koa tapaka ary koa sikara koa sikara. Koa sikara koa sikara koa. Haleloia. Dia faha 43. Efa renareo fa voalaza hoe tiava ny namanao ary mankahalà ny fahavalonao. Fa izao kosa milaza aminareo amin'ny izao kosa man Fa izao kosa milaza aminareo hoe tiava ny fahavalonao, mivavaha. Tiava ny fahavalonareo ary mivavaha ho an'izay manenjika anareo, mba ho tonga zanaka ny Rainareo izay any an-danitra ianareo, fa Izy mampiposaka ny masoandrony amin'ny ratsy fanahy sy ny tsara fanahy, ary mampilatsaka ny ranonorana amin'ny marina sy ny tsy marina. Fa raha izay tia anareo ihany no tianareo, inona no valim-pitia azonareo? Moa na dia ny mpamory hetra aza tsy mba manao izany koa va? Ary raha ny rahalahinareo ihany no arahabainareo, inona inona no inona no tom Ary raha ny rahalahinareo ihany no arahabainareo, inona no ataonareo mihoatra mihoatra noho ny sasany? Moa na dia ny jentilisa tsy mba manao toy izany va? Koa amin'izany, aoka ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahan-dRainareo izay any an-danitra. Amen, amen. Eto dia mbola malaza milaza an'izay ihany le le olona miady aminao, le olona tsy tia anao dia izy hoe tiava ny fahavalonao, mivavaha amin'izay manenjika anao. Izany hoe le fitiavana le fahavalontsika. Tsika tsy manana fahavalo olona. Fa le fanahy eo anatiny matetika le roahantsika. Fa le olona zany dia namantsika foana izy fa izy mbola tsy mahalala ohatra. Haleloia. Tiava ny fahavalonao, mivavaha amin'izay manenjika anao, mba ho tonga zanaka rainareo izay any an-danitra ianareo. Mba ho tonga Raintsika any an-danitra Jesosy. Tsika mankatò, tsika mankatò mihaino ny didiny. Haleloia. Zay tsika vao tonga zanaka an'i Jesosy zany. Tsika tia ny hafa, tia ny fahavalo, tia ny namantsika, tia ny olona tia ny zanatsika tsika, tia ny fahavalontsika tsika, tia ny olona izay manenjika antsika tsika, dia izay fotoana izay ianao vao azo lazaina hoe zanakan'i Jesosy satria Jesosy izy dia mamposaka ny masoandrony amin'ny marina sy ny tsy marina. Izy mamposaka ny marina masoandro amin'ny izay rehetra ao anatin'izay hoe fahavalonao izay. Manome sakafo an'izy ireo, mampitafy an'izy ireo. Andriamanitra dia mbola miahy an'izy ireo. Miahy an'izy ireo satria nahoana? Amin'izay izany mba ho tonga sain'izy ireo ka hibebaka. Dia izay mahatonga an'i Jesosy miteny antsika hoe tiava ny fahavalontsika mba ho modely izany tsika ka harahin'izy ireo. Hoe ireto olona ireto izany rehefa mivavaka tsy mba manala alahelo olona, tsy mba mitana lolompo amin'ny olona. Rehefa mivavaka izany ny olona ireto tsy mba miady izany na dia hoe na dia hitany ary ianao hoe Tena hitany hoe ohatra hoe izy mitady ady aminao nefa hitanao tsy mamaly dia gaga ihany izy. Haleloia. Aoka antsika izany ho tia na ny fahavalontsika. Aoka antsika hivavaka amin'izay manenjika antsika. Ny antony izao mahatonga an'i Jesosy miteny antsika izany an'izay satria Jesosy tsy manavakavaka. Satria Jesosy tonga tety ambony tany tsy hoe itsika ihany fa hoy izy hoe za tsy tonga hiantso ny marina fa ny mpanota hibebaka. Tsy ny finaritra izy mila mpanao fanafody fa ny marary. Dikan'izay izany tsika amin'izay koa izany mba ho fahazavana amin'ireo olona ireo. Raha ohatra ka hitantsika izany izy ireo miady amintsika dia tsika koa lasa miady, tsika koa mifamaly amin'izy ireo dia aiza amin'izay fotoana izay le anaran'i Jesosy amin'izay fotoana izay voateny hoe mba mivavaka ihany nefa zao. Mivavaka nefa miady aminay nefa ohatra tsy sitraponao ilay izy. Nefa ianao tsy mifamaly amin'izy ireo ohatra hoe fa ry zareo mitady ady aminao ohatra. Dia ao anatin'izay ianao tsy maintsy mandefitra mangina. Haleloia. Moa na dia ny Jentilisa aza tsy mba manao toy izany ihany va? Koa amin'izany aoka ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahan'ny Rainareo izay any an-danitra. Mila tanteraka antsika izany. Amen. Fa raha ianao izany tsy tonga amin'ny fahatanterahana izay, tsy hainao mitia an'io fahavalonao io. Na ny olona manao ratsy anao, na ny olona te hamaina anao, na ny olona manenjika anao. Inona ny ataonao azy? Mivavaka ho azy. Fa Jesosy tonga tety tsy mba nankahala an'iza n'iza. Tsy nankahala. Dia izay koa izany tenin'i Jesosy antsika androany, tsy hankahala an'ireo fahavalontsika na ireo manenjika antsika ireo. Hivavaka antsika ao anatin'izay tena Andriamanitra izay. Ka tamin'i Jesosy ianao mba ho tia ny fahavalonao, hivavaka amin'izay manenjika anao. Amen. Izay antsika mivavaka izany izay. Jesosy malala ô, mangataka aminao izay Jesosy mba ataovy izay Tompo ô ho tia ny fahavalonay, ho tia an'izay rehetra manenjika anay. Jesosy hahatsiaro hivavaka an'izy ireny, tsy hifamaly amin'ireny izay Jesosy ô, tsy hiady amin'izy ireny izay Jesosy ô. Tompo malala ô, fa ny angatahanay dia hanana fo tony avy aminao, fo tsy mora tezitra, fo tsy mora misandraotra. Ameno anay Jesosy ô. Ameno ny tenanay Jesosy ô. Jesosy ô mampianara anay Jesosy ô. Mampianara anay Jesosy. Ampianaro izay Jesosy ho tia ny fahavalonay. Ampianaro izay Jesosy ho tia ny fahavalonay. Ampianaro izay ho tia ny fahavalonay Jesosy. Hivavaka amin'izay manenjika anay. Tompo ô, ampianaro anay mivavaka. Ampianaro anay mivavaka. Mampianara anay Jesosy malala ô, mba hivavaka ho an'ny hafa izay, hivavaka ho an'ireo izay manana ady aminay, hivavaka ho an'ireo izay manenjika anay. Ampianaro izay Jesosy ô hanana an'izany fiainam-bavaka izany Tompo malala. Alléluia. Misaotra Jesosy. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy satria Ianao mahay manamboatra anay. Manamboatra anay ho tonga amin'izany fahatanterahana izany Ianao. Mba ho tonga zanaka Anao izay Jesosy. Ho tonga zanaka Anao izay Jesosy. Ao mpankatò ny teny Jesosy tsy hihaino fotsiny ihany. Mba ho ankatoavina izany teny izany Jesosy fa tsy ankatoavina arabasha. Ankatoavinay izany teny izany Jesosy fa tsy ho henoinay fotsiny. Ankatoavinay izany teny rehetra voaray teto izany fa tsy ho henoinay fotsiny. Jesosy ataovy ho tia ny fahavalonay izay. Ataovy Jesosy hay handefitra amin'ny fahavalonay izay. Jesosy malala ô, aoka izay hivavako an'izy ireny, hivavako an'izy ireny. Mahita afo aho, afo miredareda, ilay afon'ny Fanahy Masina, ilay afon'ny Fanahy Masina. Afo. Misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Fanahy Masina ô, mampianatra anay Ianao, mampahalala anay Ianao, Jesosy malala ô, Jesosy malala ô. Hallelujah. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Amen, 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 amen. Ny vavaka rehetra izay nentsika teo an. Ny teny rehetra izay nentsika teo an. Manomboka amin'ny Matio toko fahadimy io an. Dia ny fankatoavantsika ny didy ny fitsipika. Haleloia. Ny fankatoavana ny teniny, fankatoavana ny didiny. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Ny amin'ny teny rehetra nozaraina teto. Misaotra Jesosy ny amin'ny didy fitsipika nomenao rehetra. Mba tsy hisy ho raraka amin'ny tany izany. Fa tena hiasa mahery amin'ny fiainanay. Hiasa mahery amin'ny fiainanay. Mba ho tia vavaka izay. Ho tia vavaka izay. Ho tia mifandray aminao izay. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Amen, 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 amen. Wow. Wow. Be dia be ilay teny azontsika teo an. Nomen'ny Tompo antsika dia rahampitso tsika zany an. Mijery ihany koa aiza fady androany. Ina ny omeny Fanahy Masina le arakaraka ny fitarihan'ny Tompo raha mitondra izy an. Ny Matio toko fahenina dia tohizantsika. Eny Matio toko fahafito. Jerentsika rahampitso rahariva zany. Raha sitrapon'ny Tompo, raha izay ny sitrapony. Izay zany ilay tenin'Andriamanitra nomen'ny Tompo antsika teo zany an. Fa raha voatandrintsika ireo an. Raha voatandrintsika indrindra amin'ilay farany eo io, izany hoe didy daholo ireo ilay fitsipika, ilay lalàna. Ilay teny nomen'i Jesosy rehetra teo. Fa ilay farany io zany sarotra amintsika kristiana indraindray. Ilay ity ilay fahavalontsika. Ilay ity izay ilay manenjika antsika. Hivavaka an'izay manenjika antsika. Hivavaka an'izay manenjika antsika, mankahala an'izay mitia an'izay fahavalontsika. Fa raha vitantsika ireo an, zay izy vao zanaky ny Rainy an-danitra antsika. Satria izaho izy Jesosy an, mampiposaka ny masoandro na marina sy ny tsy marina. Dia mandatsaka ny ranonorana amin'ny marina sy ny tsy marina. Satria tsika zany mitovy amin'izao tontolo izao ihany raha ao anatin'le mankahala ny hafa. Ty za teo manko mahatsapa lourdeur za teo. Diso na dia mpamory hetra izy manao izany ihany koa. Dia raha ohatra tsika samy tsika ihany zany mifankatia. Raha tsika samy tsika ihany zany mifampiarahaba hoy izy. Dia ahoana izy ny ataonareo amin'ny sasany? Moa ny jentilisa koa izy tsy manao an'izany? Ny jentilisa ohatran'izany ireo samy ireo ihany. Dia ny fa ireo olona mankahala anazy dia halany dia tena oh tsy mifampiditra trano. Dia raha tsika kristiana zany ao anatin'izay ihany koa. Satria mahatsapa lourdeur za teo tsy dia nazava firy. Dia raha tsika kristiana ohatran'izay ihany koa zany dia mitovy amin'ny jentilisa ihany zany tsika. Ohatra ka ireo olona hala misy olona halantsika dia tsy idirantsika trano, zaho tsy mandeha mihitsy. Tsy izany tsy eken'ny Tompo fa antsika natao ho tia ny olona rehetra dia le fahadiovam-po io, le fahadiovam-po. Ny fitiavanao ny fahavalonao tsy mamaly ratsy ny ratsy, niniana ny ataony anao dia valianao soa foana izy. Fa ny ireo rehetra jentilisa ireo tsy mahalala an'i Jesosy ireo zany mbola tsy nandray an'i Jesosy dia ny olona miady amin'olona tsy mifankahazo dia tsy mifandia trano na mpiray tampo izy na mpirahalahy izy na mpirahavavy izy rehefa tsy mifankahazo dia tsy mifandia trano. Tsika tsy ohatran'izany satria mety ho fahavalonao io mety ampiasain'i Jesosy hamonjy anao. Alléluia. Mety hamora tsy ampoizinao io mety hamonjy anao olona dia raha miady aminy ianao nefa io mety hataon'i Jesosy fitaovana. Amen. Fa indraindray manko zay mahasarotra le lalana le hoe tery le lalana mankany an-danitra satria indraindray tsika rehefa ohatra ka hoe rehefa ohatra ka hoe ahoana no ilazako azy ohatra hoe matotra ara-panahy efa mandeha amin'ny fahamarinana efa mahalala fahamarinana dia te hanao tsinontsinona ny hafa zay zany mila tandremana. Haleloia. Ka zay zany tenin'Andriamanitra omen'i Jesosy antsika androany zany a, ny amin'ny hitiavantsika ny rahalahintsika, tsy mamaly ratsy ny ratsy, tsy mijangajanga, tsy mitsiriritra, inona koa no voalazany teo, tsy miania tsy to, io zany mila tadidiana daholo dia arahana. Dia mihavana amin'ny olona manana alahelo aminao. Raha misy olona manalahelo anao, miady aminao, atony le olona, iresaho le olona. Tsy maninona zany na lasa ambany ary ianao. Zay le fanetren-tena, na hitsakitsahan'olona ianao, na afa-baraka ianao, na ataon'olona resaka ianao. Rehefa ianao fotsiny izany nanao le dingana, nanao le dingana, de vita ny anjaranao. Anazy zany na hiteny ininona izy ihany rehefa avy eo. Fa ny anao efa nanatanteraka ianao zany. De faly Jesosy hoe vitanao le dingana. Le le lalana zany maha kristiana. Misy étape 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 dia io étape io zany raha ohatra ka tsy vitanao le anankiray ohatra hoe ianao zao ohatra hoe tsy mahay mamela heloka ianao zany, io zany le toetranao ohatra raisiko ohatra, dia io testen'i Jesosy isan'andro mananatra anao foana izy, tonga foana ny tenin'Andriamanitra mananatra anao, mananatra anao, ianao zany tsy misy mihitsy ezaka zany ianao, nefa Jesosy miteny io efa te hanafaka anao. Dia ny hoe ah za tsy mahavita an'izany, ah tsy vitako andeha hamela heloka zany. Dia eo ianao, dia mijanona an'io eo. Dia iny ianao dia mitovy amin'ny any kristiana mandeha isaky ny alahady ihany mivavaka ihany fa eny ihany le fahotana manaraka anao eny na le toetra tsy mety miova. Fa io zany tsy maintsy mila ialana, angatahana amin'i Jesosy zany, Jesosy ohatra za, za Jesosy tsy tsy mahafaka anah Jesosy ty fitsiriritana ty ohatra, de miady varotra amin'i Jesosy ianao de misy test eo an, de raha afaka anao de manomboka mihamitombo anao de misy hafa koa zay natoetrako anao de manao an'izay ohatr'izay ohatr'izay, de rehefa avy eo ireo rehetrarehetra ireo amin'izay zany rehefa voafehinao. Ohatra misy olona miady aminao dia mora aminao manantona an'ilay olona, tsy miandry akory ianao, tsy miandry akory ianao hoe rahampitso afaka ampitso anao dia manantona an'ilay olona, azafady fa nanafintohina anao aho, azafady fa tsy nety natao, mora aminao tonga dia manetry tena mandefitra. Fa voalohany ianao zany mila brisena zay voalohany, mila esorina zay voalohany, mila mitady an'i Jesosy ianao hanafahan'i Jesosy an'izay aloha voalohany. Ohatra ianao olona olona tezitra lava dia mitady an'i Jesosy ianao hafahany ao dia rehefa afaka an'iny ianao an, misy test alaovanao un, deux, trois, mety test intelo, indroa, inefatra, afaka an'iny ianao dia mora aminao amin'izay ilay izy rehefa avy eo. Tsy mila ezaka be intsony tahaka ny tamin'ny voalohany. Fa voalohany ianao tsy maintsy mila ezaka be aloha. Manantona an'i Jesosy, mifady hanina, mitady Jesosy, amboary ny foko, amboary. Avy eo ianao mandeha mora amin'izay rehefa avy eo. Alléluia. Fa tsy hoe ah ty toetra ty tena tsy mety afaka. Afaka io. Raha zaho i Jesosy no manafaka dia ho afaka tokoa ianareo. Tsy mandainga amin'ny teniny Jesosy. Moa misy zavatra zava-mahagaga tsy hainy atao raha ianao tsy mahay mitia ny fahavalonao. Jesosy ataovy hitia ny fahavaloko aho. Ataovy hitia izay iza manenjika anah, iza n'iza mankahala ahy. Jesosy amboary mihitsy ity foko ity. Hain'i Jesosy manamboatra an'io. Haleloia. Ka any rehefa tonga zavatra tena mamaivay anao, na io olona io mety hoe tena hoe mitady hamono anao, tena hitanao izao, hainao mamela an'io olona io. Tsy manana alahelo amin'ny olona ianao n'inon'inona ny ataony. Satria nahoana? Efa namboarin'i Jesosy tamin'ny voalohany ilay fonao. Ka tsy sarotra aminao izany mamela heloka. Non, tsy sarotra. Tsy sarotra izany io. Amen. Misy fotoana avy ao Jôgôvolombelona le le rahavavy ny zay no nahagaga anah, tena nahagaga i Jesosy tena mahay manamboatra, tena manamboatra izy ny tsain'olombelona hain'Andriamanitra atao, toetrantsika ao hain'i Jesosy ovana, ny tarehy izay nanamboarany anao io dia efa io ianao, fa ny toetra tompoko afaka ovain'i Jesosy. Afaka. Mandainga miteny hoe za tsy afaka amin'ny fanarahan'i Jesosy dia hoe tia toetra. Ianao mihitsy no tsy te hiova. Na io tarehy io ary, io tarehy io ary, za teo aloha ary marimarika an'izay satria lasa fotsy ny tarehinao rehefa anao mifanadria amin'ny Tompo foana. Miova hatramin'ny tarehinao ohatran'ny tarehin'ny zazakely. Misy le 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 famirapiratana tsy hoe manandra-tena zany fa zavatra hitako remarqueko zavatra zay. Manova Jesosy na na io cicatrice ary ohatra manao opération anao ohatra hoe misy misy ary tsy mila opération. Misy appendicite ohatra anao nangataka amin'i Jesosy, hain'i Jesosy manala an'io appendicite io tsisy cicatrice any amin'ny hopitaly. Haleloia. Inona no tsain'Andriamanitra atao? Misy olona le misy vato eto amin'ny ahoana ilazana izy olona dindaka an'izay a. Misy olona tsy miteraka miteraka noho ny herin'Andriamanitra. Haleloia. Izany ary vitan'Andriamanitra vao mainka ny toetrantsika. Aza lanjaina le toetra. Aza lanjaina hoe za tena tia toetrako ity, za le tsy mahay mamela heloka, tena tsy haiko. Ianao no tsy te hiova, ianao no tsy mety amboarin'i Jesosy fa i Jesosy manova an'io rehefa ianao mana, dikan'izay ianao tsy mana fanetren-tena, dikan'izay ianao tsy mana fanetren-tena. Za aloha tena problemako amin'ity foko ity, za dia tena hain'i Jesosy manao an'io fo io. Ny olon'izao tontolo izao mandeha any amin'ny dokotera mila fanafodin'ny cardiaque, mila fanafody manana aretim-po, amin'i Jesosy tsy mila fanafody izany. Fa amboariny io fonao io dia vita ny manamboatra an'io, mahay mamela heloka ianao, mahay mandefitra ianao. Fa tsy lanjainao ilay toetra hoe za dia iza no omenao voninahitra amin'izay fotoana izay? Satana. Zany ity foko ity tsy haiko manamboatra azy e. Nga ianao manamboatra an'io fo io? Jesosy manamboatra an'io. Mila miovana hatramin'ny fitenintsika. Haleloia. Ianao ihany izany tsy te hiova. Amen. Zaho teo aloha tsy mba mitsiky izany hoa efa niteneno izay zavatra izay. Oh Jesosy mahay manova ry havana. Ah! Ny olo izay mijery ahy dia mondromondro foana, mahalala an'izany ny olo eto, na miavonavona. Fa ankehitriny vao vetivety nahatsapako an'izay, homehy foana. Haleloia. Iza manova an'izany? Jesosy. Mitsiky foana, zavatra tsapako na misy problème, homehy foana. Jesosy mahay manova zavatra. Haleloia. Marina misy fotoana ianao mety hoe misy fotoana mampalahelo anao fa ny zavatra tsapako tena hoe niova izay zavatra izay. Ay ianao le mivavaka isan'andro isan'andro io zany Jesosy efa manao délivrance ao. Inona mahatonga an'ireny? Satana mametraka an'ireny amin'ny tarehintsika. Ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Nazareta. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Satana mametraka an'ireny dia ireny masque VIS. Ilay fahanterana apetrany amin'ny tarehintsika. Amen. Dia ireny le fiavonavonana mipetraka eny amin'ny tarehiny, amin'ny tarehintsika, dia le eny ihany koa le le tezi-dava, dia inona koa? Tena miseho eny amin'ny tarehy io. Dia inona koa le misy anankiray an'izay tsy tadidy. Kizitina. Tonga dia miseho eny amin'ny tarehy ilay izy. Fa iza no mahay manova an'izany? Jesosy irery ihany. Ento amin'i Jesosy ry havana. Ento aminy fa mahay manamboatra an'io. Dia rehefa manamboatra anao izy dia mila manetry tena ianao. Izay no ahalalanao hoe namboarina ianao. Dia mety ho lakizitina tahaka ny toetranao teo aloha ny mifanena aminao, fa hainao na miresaka amin'ny olona io satria tsy izay intsony ianao. Efa olom-baovao ao amin'i Jesosy. Izay anie ilay fiovana, ilay toetra. Satria matetika maha be dia be mahalatsaka antsika kristiana dia ilay toetra. Amen. Hivavaka antsika amin'izay rehetra tenin'Andriamanitra voarentsika teo izay. Mba tsy hisy raraka amin'ny tany. Ary eo amboaran'i Jesosy ianao amin'ny toetra, amin'ny toe-po, amin'ny toe-panahy, Amin'ny fihetsika na amin'ny fihetsika io, isika amin'ny fihetsika vao mandalo fotsiny ianao dia ohatran'ny rivotra mandalo, ohatran'ny cyclone. Mandalo ianao dia efa mamaky zavatra. Mandalo ianao dia mianjonanjona. Reny daholo an, hain'i Jesosy manamboatra an'ireny. Vavaka antsika. Jesosy malala ô, misaotra ny amin'ny teninao rehetra teto Jesosy ô. Fananarana, fanitsiana, fanamboarana, fampitandremana. Jesosy amboaro ny fonay mba hanana toe-po madio izay mandrakariva Jesosy ô. Satria ny ao anatin'ny fonay no noteneninao tamin'ity andro androany ity. Ananaranao anay Jesosy ô, fa niteny Ianao fa hainao manamboatra ny fonay. Hainao Jesosy ô manao opération io fonay io. Tompo ô, ho entiko aminao Jesosy ny momba rehetra, ny toetrako, ny toe-poko, ny toe-panahiko, ny fihetsiko Jesosy ô, ataovy Jesosy falifaly foana aho, ataovy miramirana foana aho na misy ady atrehiko, na misy olana atrehiko, Jesosy ô, ampianaro foana ny sitraponao, ovay aho Jesosy ô araka izay sitraponao, ovay araka izay tianao, Jesosy ô, diovy izay tsirairay avy manomboka amin'ny tarehinay. ny amin'ny lohanay, ny amin'ny volonay, ny amin'ny masonay, ny famindranay, ny fihetsikay. Ovay izay Jesosy ô, mba ho araka ny sitraponao. Fanetren-tena izay rehetra jerenay, fanetren-tena izay rehetra raisin'ny tananay, alehan'ny tongotray, ny amin'ny tarehinay. Jesosy ô, fanetren-tena tanteraka satria Ianao dia nanetry tena. Izany ihany koa no lalana lalovanay. Hay handefitra, hay tia ny fahavalonay, hay tia izay manenjika anay. Jesosy ô, meo fo madio izay, meo fo madio, fo miramirana. Misaotra Jesosy ô. Haleloia. Amen. Amen. Tsara Jesosy. Tsara ny Tompontsika, mahafinaritra. Tandroany zao zao tojo zay raha nisy olona zay tena ramatoa zay mondro mondro vao nahita anah izy. Mondro mondro be de za homehy tsy miresaka mihitsy za miezaka mitsiky izy taraina ah Jesosy a! Hay ratsy mihitsy izy le satana mihitsy no mametraka an'le izy eo amin'ny tarehintsika. Haleloia. Amen. Tsara ny Tompo. Tsara Jesosy tsika. Mahay manova izy. Amen. Dia hamarana ny fotoanantsika izany an. Hisaotra ny Tompo lehibe tsika ny fahatanterahan'ny fotoana teto an. Dia apetraka antsika am-pelatanana ihany koa ny fotoanantsika rahariva izany an, mba hanana fahafahana antsika rehetra. Vavaka antsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra, misaotra Anao, mankalaza Anao, midera, manome voninahitra Anao. Misaotra indrindra Tompo ny amin'ny fanatrehanao. Misaotra indrindra Jesosy ô fa teto Ianao niaraka aminay. Tsy namela anay irery Ianao fa mbola nananatra sy nampitandrina ary mbola nanome teny sakafo. Teny sakafo dia ny teninao Jesosy malala o. Misaotra amin'ny fananarana rehetra. Misaotra fa mampianatra Ianao ny amin'ny lalana nolalovanao Jesosy ô. Nampianarinao anay izany tamin'ity andro androany ity. Mankasitraka Anao Tompo ô. Deraiko ny anaranao any amin'ny avo indrindra. Ilay Mpanjaka an'izao rehetra izao. Mametraka ihany koa ny fotoana rahariva Jesosy am-pelatananao. Meo hery aho, meo fahasalamana aho, meo tanjaka aho Jesosy ô. Ahavitako an'izany. Arovy izay Jesosy amin'ity andro androany ity. Amin'ny fandrika vela-pandriky ny satana rehetra tsy hahakasika anay. Jesosy malala ô, rakofo ambany elatrao izay, ny ranao handrakotra anay. Jesosy hanalavitra anay ny asan'ny fahavalo, ny asan'ny satana rehetra. Jesosy ô, na mandeha na mitoetra na miasa na trano izay Jesosy ô, dia aoka Tompo eo amin'ny fanatrehanao mandrakariva ny fisainanay, ny fonay, ny fijerinay, dia ho eo anilanao foana izay. Aza miala eo anilanay Jesosy araka ny teninao. Indreo momba anareo mandrakariva, mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Ka dia misaotra Jesosy malala. Amen. Misaotra antsika rehetra naharitra nihaino hatramin'ny farany a. Misaotra antsika rehetra matoa tsika tonga dia mangetaheta. Dia ho an'i Jesosy irery ihany ny voninahitra. Apetrakantsika amin'ny Tompo fotoana izay efa napetrakantsika aminy dia Izy no handamina ny fotoana rariva. Izy ihany koa ny hanome ny teny izay ho haintsika na hanohy an'ilay teny nentintsika na ho manome teny hafa Izy satria ny fitarihan'ny Tompo foana no arahantsika. Tahian'i Jesosy daholo tompoko.